ملّي נפשי הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Alleluia, miaravantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tonga eto indray tsika ny fotoana amin'ity alahady ity, ny fotoam-bavaka antsika, vavaka fiderana ary ihany koa
Anarantsika ny fitaovam-belona izay farantsika eto foana. Hivavaka atsika aloha, hingataka ny fanahy masina, hitarika atsika eto, hisaotra ny tompontsika, hibebaka atsika, hingataka ny ranontsika. Halleluja. Ka andaontsika hisaotra ny tompo lehibe indrindra aloha, satria tratra nyity andro androany ity tsika. Halleluja. Asandratritsika ilay mpanjakan'ny mpanjaka, asandratritsika ilay tompon'ny tompo, omentsika voninahitra izy, ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Mino aho fa ianao koa efa vonina hanome voninahitra azy. Mino aho fa efa vonina koa ianao hidera azy, vonina ianao hankalaza azy. Halleluja. Ka andaontsika hisaotra ny tompo lehibe indrindra atsika fa hatratra nyity fotoana anio ity. Ry Andriamanitra, rainay amin'ny avo indrindra, misaotra midera mankalaza anao izay, satria nahatratra nyity andro androany ity. Mbola nomenao izao fotoana izao zay Dada malalo, mbola afaka misaotra anao zay Jesosy, mbola afaka midera anao zay Jesosy. Nomenao tombonandro, nomenao fahafana, nomenao hery, nomenao tanjaka. Ka tonga izay hanome voninahitra anao, tonga izay hidera anao, tonga izay hankalaza anao. Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, Andriamanitra izao rehetra izao, tonga izay hankalaza anao, tonga izay hidera anao, satria tsisy Andriamanitra tahaka anao, tsisy Andriamanitra toa anao. Misandrahatra any amin'ny avo indrindra ianao raha io, misandrahatra any amin'ny avo indrindra ianao fa mpanjaka mahery, mpanjaka n'izao rehetra izao, mendrika noderaina, mendrika nokalazaina. Misaotra Jesosy fa tsy noho ny alehibiazanay, tsy noho izay no marina loatra, tsy izay no tsara loatra, fa mbola ny famindraponao, mbola ny famindraponao, ny mbola mampijoro anay, no mbola mampijoro anay. Ka izany isaorana ny anaranao, izany nanandratra anay ny anaranao. Ray Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, Ray Andriamanitra izao rehetra izao, misandrahatra any amin'ny avo indrindra, misandrahatra any amin'ny avo indrindra. Mpanjaka n'izao rehetra izao, mpanjaka n'izao rehetra izao, mankalaza anao izay, midera anao izay, satria tompony tombo, mpanjaka, mahery, magaga, anao ny laza, anao ny hery, anao ny voninahitra. Misandrahatra raha io, misandrahatra raha io fa vonina izay hankalaza anao indray, vonina izay nome voninahitra anao indray amin'ity andro androany ity. Halleluja. Misaotra Jesosy fa mbola nomenao fahasalamana izay, narovanao miloza maro samihafa, narovanao manoloana ny fakapanahy. Misaotra Jesosy, misaotra satria mbola nomenao fotoana izay afaka hiantso ny anaranao, afaka hanandratra anao. Koa misandrahatra any amin'ny avo indrindra ianao raina io, misandrahatra any amin'ny avo indrindra ianao Tompo. Mangataka sady ny fanatrenao eto fanahy masinao, mangataka sady ny fanatrenao a Jesosy malalo. Aoka ianao no hanatrika eto Tata malalo, aoka ianao no hanatrika eto Jesosy malalo. Halleluja. Misandrahatra, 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 misandrahatra any amin'ny avo indrindra ianao. Halleluja. Amen, amen, amen. Andeha hibebaka atsika anantona ny seza fiandrianany ray, satria izy rery ihany no afaka mamela ny heloka atsika sy ny fahadisoantsika. Mpanota atsika olombelona, atsika miovaova atsika. Maro ny zavatra vitantsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony izay mampisaraka atsika aminy. Ao ny ota tsy nahy, ao ny ota tsy fidinao nefa tampoka mandalo aminao zany fahotana zany. Ka tsy maintsy mibebaka atsika, mangataka ny famindram-pony, vao afaka manantona azy, vao afaka manantona azy, vao afaka mangataka ny rany. Ka andaontsika hifona, andaontsika handohalika. Halleluja. Andriamanitra rainay amin'ny avo indrindra, mandohalika eto anatrehanao zay,
mandohalika manoloana seza fiandriananao, mandohalika eto anaty anao ray mpanjakany izao rehetra izao, ray tompony izao rehetra izao, mandohalika eto anaty anao a Jesosy, mifony eto anaty anao a Jesosy, amin'izay rehetra natao ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, amin'izay rehetra neritreretiko nefa Jesosy tsy tanterako izany, mifony eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao, ny programa rehetra izay efa napetraka ao nefa tsy nitateranay, mifony eto anaty anao Jesosy, mifona ihany koa Jesosy tamin'ity androandroany ity. Anisy zavatra nataonay ka nampalahelo anao Jesosy, ny amin'ny feritreretanay nandalo amin'io feritreretanay io ibebako eto anaty anao Jesosy, amin'io fisaintsainako, amin'io feritreretako, mifona Jesosy, ny feritreretana rehetra tsy avy aminao izay nifanohitra tsy nanaraka ny didinao, mifona eto anaty anao Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy ny amin'ny teny rehetra naloaka ny vavako, teny tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, teny fosafosa, lainga, resadresaka tsy mahavoaka tso rehetra, tafavoaka ny lelako Jesosy, mifona eto anaty anao, mifona eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao, mifona Jesosy, mamindrafo amiko Jesosy, tiova ny lelako Jesosy, tiova ny lelako Jesosy, o lela madio Jesosy anome voninahitra ny anaranao, fony eto anaty anao ihany koa Jesosy, ny amin'izay rehetra nijeren'io masika io, satria amin'io masina io Jesosy dia mijery zava-pony izay, mora mitsikera izay, mora mankahaly izay, mora manome tsiny izay amin'io fijerina io, koa mibebaka eto anaty anao, mifony eto anaty anao Jesosy malalo, fony eto anaty anao ny amin'ny fandrenesako, amin'io sofiko io Jesosy, raha maloto, feno loto amin'io sofiko io, Diovo Jesosy, Diovo Jesosy, sasao Jesosy, sasao amin'ny rano, sasao ny sofiko Jesosy, maloto sofiko Jesosy, mihainteny edy seroa, mihainteny mandoto ny sofina io, ao ihany koa ny hira mandoto ny sofina io, hiran'izao tontolo zao mety nandalo amin'ny sofina io, ka ibebany eto anaty anao, nifonako eto anaty anao, nifona Jesosy, ny amin'izay rehetra niraisy ny tanako, raisy ny tanako io Jesosy, nampaloto ny tanako Jesosy, mifona tobo, mifona Jesosy, ny nalehan'ny tongotro, ibebako eto anaty anao, ifonako eto anaty anao, izay rehetra nandalo amin'ny foky io Jesosy, ny fankalana, ny avinavina, fanandratantena, fiatsaram-belatsia, fialonana, fizauzaona, zany rehetra zany Jesosy, dia raiky tapisaka ao anatin'io fona io, ka dia mibebaka eto anaty anao Jesosy, diovo ny foko, sasao ny foko, ny fona Jesosy, avao zao Jesosy, amboaro Jesosy, satria mpanoda, satria tsy mendrika, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, diovo afakeloka, diovo afapahotana, manantona anao Jesosy, ho amboarinao, ho avaozinao, ko mamindrafo Jesosy, amindrafo amin'ity zanakao Jesosy, esory Jesosy, izay rehetra efitra mampisaraka ahy aminao Jesosy, mifony eto anaty anao Jesosy, mifony eto anaty anao Jesosy, ny hevitra rehetra tsy avy aminao, ny décision rehetra tsy avy aminao, nefa nitanterahanay, mibebaka Jesosy, mibebaka izay tompo, mandohalika eto anaty anao, enoy ny fifonanay Jesosy, enoy ny fifonanay Jesosy, ao ihany koa Jesosy ny tsy nananay fotoana andinika ny teninao, hianatra ny teninao, mifona Jesosy eto anaty anao, ny fotoana tokony hivavanay nefa tsy vitanay, mifona eto anaty anao, mifona eto anaty anao, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, haleluya, misaotra Jesosy, misaotra tompo malalo, haleluya, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika ifona ho any ankohonantsika, ifona ho an'izao tontolo izao ho haintsika amin'ny Jesosy, dia aorian'izay tsika mangataka ny rany hanadio antsika Jesosy malalo, mbola mifona eto anaty anao izay, ho any ankohonanay, ny ray aman-dreninay, ny zanakay,
iray tapo aminay zay rehetra mbola lavitra anao. Enina nefa mahalala anao aza Jesosy, nefa mbola mandeha amin'ny fombafomba, nefa mbola mandeha amin'ny fanao zao tontolo izao. Mibebaka eto anaty anao, mifony eto anaty anao. Diovy Jesosy, diovy ny ankohonako, avaozy ny ankohonako, amboary ny ankohonako Jesosy. Ireo zay mbola tsy mahalala anao, indrindra zanakay Jesosy, variana amin'izao fiainana izao, amin'ny filibana, amin'ny fanaraka an'izao tontolo izao ny fijejoana, ao laingalainga, fitapitaka, kolikoly, ny fona Jesosy. Fona ho an'ireo zanako, fona ho andray tapo amiko, fona ho andray aman-dreniko, andray ny ankohonan'ny papako, ny ankohonan'ny mamako, fonako eto anaty anao Jesosy malalo. Fona ihany koa fahotana zao tontolo izao Jesosy, ireo zay mbola very, ireo mbola tsy mahalala anao, ireo zay mbola ivelany vala Jesosy, ibebaka eto anaty anao. Sotoma ombala anao Jesosy, sotoma ombala anao Jesosy. Mila nao izy ireny Jesosy, mila nao izy ireny Jesosy, satria tsy maty ho azy ianao toa miazo fijaliana, fa ho fanavotana anay, ho fanafana anay Jesosy, indrindra ny fahotana izao tontolo izao. Koa mifona Jesosy, mamindrafo amin'izy ireny, mamindrafo amin'izy ireny, mamelany eloko izy ireny. Ireo zay mbola anatin'ny fijangajangana, fivarotan-tena, fifohana sigara, fisotroana toaka Jesosy, mifona Jesosy, mifona ho an'izy ireny. Misy olo mibangy eto anaty anao, misy olo mibangy eto anaty anao Dada malalo. Aleluia. Saotra Jesosy. Ngataka ny rano Jesosy tsika amin'izao fotoana izao, ny rano Jesosy anadio atsika, ny rano Jesosy anadio ny tenatsika, satria manomboka amin'ny tenatsika mila dioviny Jesosy amin'ny rany, ny tenatsika mila dioviny amin'ny rany. Haleluia Jesosy malalo. Diovy amin'ny rano Jesosy ny tenanay, diovy amin'ny rano Jesosy ny tenako, diovy amin'ny rano Jesosy ny vatako manontolo, ny rano Jesosy manadio ny foko, ny rano Jesosy manadio ny foko, ny rano Jesosy manadio ny foko. Iala ny loto rehetra, iala ny lolopo rehetra, iala ny fankalana, iala ny tsy fitiavana, iala ny firiariana. Ny rano Jesosy manadio ny foko, adio tanteraka angatsakatsaka anao. Ny rano Jesosy manadio ny lelako, manadio ny lelako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny lelako, manasa ny lelako io, ny lelako adio, ny lelako adio. Diovy amin'ny rano Jesosy, ny rano manadio ny masoko, ny masoko. Diovy amin'ny rano ny fisainako, ny fisainako Jesosy. Diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry dia ny rano Jesosy Kristy tompo, manadio ny masoko, manadio ny masoko. Ny rano Jesosy afavoko, ho diovy ny rano Jesosy ny sofoko, ny sofoko Jesosy miditra any anatin'ny sofoko any, ny teny rehetra tafiditra, ny teny rehetra tafiditra any anatin'ny sofoko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny sofoko, manadio ny sofoko. Ny rano Jesosy manadio ny tendako, ny lelako, ny voka ny feo rehetra, ka ny feo rehetra tsy avy aminao dia efa voany Jesosy, fa ny rano manadio, ny rano manasa. Haleluia. Ny rano Jesosy manadio ny tanako, manadio ny tanako. Ny rano Jesosy manadio ny tongotro, ny rano Jesosy manadio ny vatako manontolo, amin'ny lohaka hatrany amin'ny faladiko. Ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy mikorina, mikorina, mikorina aty anatiko. Ny rano Jesosy amen belay indray, amen belay indray. Lay rano Jesosy, lay rano maty ny sola ianao Jesosy, maty ny sola ianao Jesosy. Koa diovy amin'ny rano diovy amin'ny rano zay, diovy amin'ny rano zay. Haleluia. Diovy amin'ny rano ihany koa Jesosy ny ankohonako, ny zanako, ny ray tapo amiko, reo ray aman-dreniko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afavy amin'ireo ankohonako, afavy amin'ny zanako, ny ray tapo amiko, ray aman-dreniko, ny trano misy an'izy ireo. Afavy ny rano Jesosy, lay rano mahery, lay rano mahery, lay rano mahery. Haleluia.
Haleluya. Fafiny rano Jesosy ho anjay rehetra mbola tsy mahalala anao ihany koa. En Jesosy mbola tsy mahalala izy ireo, mbola tsy mahalala izy ireo niabiazany rano kanefa kosa Jesosy misy amin'izy ireo ho vonjenao noho ny amin'ny alalany ilay nanavotanao ny teo amin'ny hazo fijaliana. Haleluya. Dia ilay rano famelan-keloka, dia ilay rano fanavotana Jesosy tsy very ho azy ny rano teo amin'ny hazo fijaliana fa ho fanavotana anay, ho fanafana anay. Oh haleluya Jesosy. Diovy amin'ny rano tanteraka izay, diovy amin'ny rano tanteraka izay, ho fotsangatsakatsaka eo andohanao, ho fotsangatsakatsaka eo andohanao. Haleluya. Afafitsika ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao, amin'ny trano misy atsika, amin'ny toerana misy atsika. Afafitsika ny rano satria ny rano irery ihany no afaka manadio ny toerana misy atsika. Ny rano irery ihany ahafahan'i Jesosy miditra amin'ny fiainantsika, miditra amin'ny trano misy atsika, dia mila madio ny tranontsika, mila masina ny tranontsika. Haleluya. Ny rano Jesosy afafiko amin'izao toerana izao, amin'ny toalette, amin'ny chambre Jesosy. Ny rano mahery afafiko Jesosy amin'ny toalette, amin'ny chambre, amin'ny lakozia, amin'ny salon. Ny rano Jesosy afafiko amin'ny rindrina, amin'ny tolam-baravarana. Ny rano Jesosy afafy amin'ny varavarakely, amin'ny varavarana ivelan'izao trano izao, ivelan'izao trano izao, manoloana izao quartier rehetrarehetra izao. Ny rano afafy Jesosy any amin'ny fondation izao trano izao, any amban'izao trano izao. Ny rano afafy mikorina, mikorina, mikorina. Ny rano Jesosy afafy amin'ny plafond, amin'ny atmosfera rehetra. Ny rano Jesosy afafy amin'ny sol, amin'ny tany izay diavina amin'izao trano izao, ny amin'ny ciment rehetra. Fafy ny rano Jesosy, fafy ny rano Jesosy, ny amin'ny toerana misy anay, amin'ny fatoriana, amin'ny sakafo, amin'ny rano, rano sotroina, sakafo miditra ny tranonay. Ny rano afafy Jesosy, ny rano afafy Jesosy, afafy Jesosy amin'izay rehetra ataonay amin'izao trano izao, ny akanjo, ny kiraro, ny bafla, television, ny internet, ny jiro. Ny rano afafy Jesosy, ny fil rehetra. Ny rano afafy Jesosy ka tsisy ananany fahavalo fahefana. Ny rano Jesosy, ny rano andrakotra an'izao toerana izao, ny rano andrakotra an'izao toerana izao. Lay rano masina, lay rano masina, lay rano mahery, lay rano zanak'ondry. Ny rano Jesosy ikorina ny didina an'izao trano izao, ho tonga afo, ho tonga afo, ho tonga hery ho anay. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy, ny rano Jesosy afafy. Haleluya. Zay rehetra tafiditra amin'izao trano izao Jesosy, ny rano efa mandrava, ny rano efa mandrodana, ny rano ilay mahery Jesosy, manoloana ny tolam-baravarana tahaka ny rano an'ireo zanak'Israely fahiny izay namafy ny rano zanak'ondry teo amin'ny tolam-baravarana izy ireo. Izany ihany koa ny rano ao anankehitriny Jesosy, dia hamafy ny rano ilay mahery, hamafy ny rano mahery manoloana ny varavarana misy anay. Haleluya. Ka izay rehetra tsy avy aminao Jesosy, dia efa tsy afaka miditra amin'ny tranonay Jesosy. Na dia inona ary nataony fahavasatana, efa ny rano Jesosy mandrakotra anay, afo manodidina anay. Haleluya. Sotra Jesosy, sotra amin'ny afonao, sotra amin'ny afonao ilay mahery, sotra amin'ny rano mahery, sotra amin'ny rano mahery izay efa manodidina anay, izay efa miaro aminay. Haleluya. Isotro ny rano Jesosy tsika, sotrotsika ny rano Jesosy, anadio ny tenantsika, anadio ny tenantsika, ny tenantsika manontolo, ho dioviny Jesosy amin'ny rano, sotroy ny rano, sotroy ny rano, mba ho tondra fiainanao anao, hery ho anao. Anadio ny tenanao, anadio ny tenanao. Haleluya. Haleluya. Ny rano Jesosy sotroiko, ny rano Jesosy sotroiko, sotroiko amin'izao tendako izao, sotroiko midina any anatin'ny tenako manontolo. Ny rano Jesosy any amin'ny poumon, any amin'ny avokavoka. Ny rano Jesosy any amin'ny kibo, any amin'ny intestin. Ny rano sotroko, ny rano sotroko Jesosy, sotroy ny rano Jesosy, anala ny aretina, anala ny sakafo rehetra tafiditra any anatinao. Ny rano Jesosy sotroiko, ny rano Jesosy sotroiko, ny rano
Jesus sutuku sutuku ni rano sutuku ni rano sutuku ni rano sutuku ni rano sutuku ran Jesus sutuku ran Jesus manaran sakaftis reta manaran sakaftis reta ni poison reta sutuku ran Jesus sutuku ran Jesus sutuku ran Jesus sutuku ran Jesus manala ma vesa tareta manala ma vesa tareta ni sakafti avem non reta sutuku ni rano Jesus sutuku ni rano Jesus ni sakaf physique ni sakaf ramatul ni ran Jesus ni ran Jesus ni rano Jesus sutuku ni rano sutuku ni rano sutuku ni rano sutuku ni rano lai rano mayer lai rano mayer lai rano masna sutuku ni rano Jesus. Hallelujah. Sutuku ni rano Jesus. Manala tizreta tonight. Man devna tizreta. Ni sakaf tizreta. Ni rano sutuku. Ni rano sutuku. Ni rano sutuku. Ni rano sutuku. Ni ran sanakunti. Ni ran Jesus. Ni ran Jesus. Ni ran Jesus. Sutuku ni ran Jesus. Hallelujah. Mana jiwana in rano Jesus. Mana jiwana in rano Jesus. Mana juni masuna. Mana juni funai. Mana juni fananai. Mana juni feteretanai. Mana juni sufnai. Mana juni funai. Mana juni tananai. Mana juni tungtai. Ni tenanai mantul. Ni tola nareta. Ni la musna. Ni afkafkanai. Ni shenunai. Ni rano Jesus. Jesus tunai. Hallelujah. Mana diuta terakanai. Mana diuta terakanai. Sota Jesus. Hallelujah. Angatakan fanay masna tika. Fanay masna itineto meno tika. Fanay masna meno tuera misy tika. Fanay masna itineto. Angatawa meno nolon fanay masna. Angatawa meno nolon fanay masna. Fenoya fanay masna. Rana no because of tozawa. Deva matapa ni fanay masna. Eva matapa ni fanay masna antena kumantul. Ko angatawa fanay masna of tozawa. Amen tuera na misy tika. Amen tuera na misy tika. Fanay masno mitina. Fanay masno mitina. Fanay masno mamenua. Fanay masno mitina no menonai. Mitina fanay masno família não sei. Mitina fanay masno mangeta yeta não sei. Mangeta yeta não sei fanay masno. Mangeta yeta fanatia não. Mangeta yeta menonai no fanay masno. Ftona idirana ya não sei. Ftona kalazana ya não sei. Enole na mana ya kai fanay masno. Enole na mana ya kai fanay masno. Mitina menonai. Mitina menonai. Mitina menonai. Mitina tarkanai. Mitina fanay masno. Anaus of tonsal. Anaus of tonsal dado. Mitina fanay masno. Amenonai. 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 Itarkanai. Fanay masno avi. Fanay masno avi. Avi dado. Avi fanay masno. Venuisai. Manukam luanai. Atanem faladinai. Hallelujah. Fanay masno. Mamenuanai. Mamenuani anatnai reta. Ni banga reta. Ni tiambra reta. Sereta tiavem no. Fanay masno mamenu. Mamenu fanay masno. Mamenu fanay masno. Fenuya no sai. Fenuya no sai. Fenuya no sai. Manum kam luanai. Atanem faladinai. Milan ya fenuno. Milan famasina no. Milan famarina no. Fanay masno avi. Fanay masno avi. Lai pitar lai panul China, lai manul China nai, lai man piana tanai, lai man zava nai, fanai masno afi, fanai masno afi, mitina msoteran so, mitina fanai masno, venui sai dado, stakan tira nai vanai, mitina fanai masno, hallelujah, mitina mamenuanai. Mitina mamenu anai fanai masno. Fenuya nausai. Fenuya nausai. Fenuya nausai. Felbelumi sai. Felbelumi sai. Felbelumi sai fanai masno. Felbeluma no sai fanai masno. Kariabaste kariababa. Maria karabosha kariabaskira baba. Maria kariabasti karabaste karababa. Maria kariabosti karabaste karabaskira baba. Maria baste kariabaskira baba. Makaria Maria
bosi arabasi karabasi karabaskera baba. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Fenui zai fanai masno. Fenui famaina não zai. Fenui famangeta yeti zai. Fenui família não zai. Fenui zai fanai masno baba baba se karia baba baba. Oria baste karia baste karababa baba. Nyakaria baste karabasi aria baba. Maria bosh. Yakaria baste karababa. Fanai masno midina. Fanai masno midina va futoni so. Amuasa na wanai. Itadiava na yano. Sati. Efa kai kitukuni fiavino. Fanai masno. Fanai masno. Fenui ele sulka. Fenui ele sulka. Fenui sulka não fanai masno. Fenui família não. Fenui sulka não. Fenui sulka não dado. Karibasti karabasti karabasti karaba. Makiara bosti karabasti karabasti karababa. Yaria basti karabashe karababa. Maria basti karabashe karababa. Mila sava bovo vem não se fanai masno. Mila sava bovo vem não se tata malado. Maria basti karababa. Oria basti karabasti karababa. Kanduka tan vara lanta na ino te sosa. Anuka tan vara lanta kan tuta kan fanai no masnet. Fanai masno mitina masna. Masna tu pode mancha. Masna maiere tu pode mancha. Masna maiere masna befunate não. Masna não ate macho. Maria re basti karbasti baba. Oria basti karbaba baba. Maria ra bos kera bobo sherebo. Yara bos kera bobo bosye kera baba ya bosye. Maria basti kera baba bosye. Il est là l'esprit de Dieu. Yara bos kera baba. Masna de mat. Masnis. Masna le picture comme c'est ça mediana. Yara baskera baba. Alléluia. Yara bos ya baba. Alléluia. Yara baskera ya baba. Yara baskera da. Yaskera baba. Hallelujah. Angatoni afunfana masna. Ni afunfana masna meno tika. Ni afunfana masna meni twera na misetika. Amen ni fata na misetika. Ni fata tika. Ni twera na misetika. Ava fazu ni afunfana masna. La yafunfana masna. La inombule trazo batisa ni afunfana masna. Angatole batisa ni afunfana masna. Anovante sos batisa na mnyafu. Anovante sos na batisa mnyafu. Tono pono batisa. Mano batisa mran. Fale te sos que se tu te mano batisa mnyafu. Haf. Mila ilaino san. Milan san no. Ilaino le afunfana masna. Karya baskera baba. Yara bashe karababa. Horia baba se kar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 abo. Fenu nyafno ze fane masno. Fenu nyafno ze fane masno. Fenu nyafno ze. Horia baskera baba. Nyafno mero le fane masno. Nyafno witness fane masno. Nyafno. Nyafanano. Nyafno. Mitina nyafno it fane masno. How can nyafno minute? Ameno so transo. Nyafno fane masno. Antidna so tweranso. Koria baba.
Hanem toilette, hanem chambre, hanem salon, ham chano trina, ni afno for the masno, nyafno for the masno, eva manada tizret, nyafno for the masno, ham chano, ham rent, ham varavaran, ham varavaked, nyafun for the masno, man did not so me blesso, nyafno for the masno, le fede bona, le fede Jésus Christ vient de Nazareth. Carios kid baba. Nyafno fane masno. Nyafno menwa. Mitna manu kadem luako. La yafno. Nyamni fata kumantul. Hallelujah. Nyam fisena ko hafu. Nyam ni lera ko hafu. Nyam ni mas ko hafu. Nyam ni tana ko hafu. Nyam ni multu hafu. Nyam ni suf ko hafu. Nyam ni tonk to hafu. Hafu no fele masno. Kieda maseka baba. Nyaf no fele mas retreat. Nyaf no fele mas retreat. Nyaf no fele mas lamberore. Nyam ni luanai. Nyafun fele masna. Nyafun fele masna. Karam teni se de afu. Ramande se de afu. Sere chale santana de afu. Koraba baba sekara baba. Nyafno fane masno. Mantoro fi sana na de taveno. Mantoro fi sana de televa satana. Nyafno fane masno. Man devna sala tipikareta. Nyafno fane masno. Mi ruta gate. Meet nam nai. Ma meno nai. La yafno fane masno. Odiaba shekaraba. Keta karaba tika raba karada da. Adiga raba shekaraba baba. Tika rara bos yekaria baskeraba. Tika raba ria da bas tika raba baba. Makaria batika raba sekaraba baba. Yaraba baba. Makarara baskira. Nyakaria baskar kodaba. Magaria skera baba sekaria baskara baba. Yaria baskara baskura baba. Maria baskara baswaka baba. Maria da. Makaria skera baba. Oh les feux. Les feux dévorants, les feux de Jésus Christ. Nyafno fane masno. Nyafno fane masno so tweedo. Umai taka nyafo. Yamantita nai. Katsuita favalo. Afno mameno tweeda da bisera fare basto carico daba. Kariba daba kariba sikaraba baba. Ya karigaria baskira. Warya basse karia basse kariba baba. Yara basse karia basse. Warya basse karia baba basse ra. Nyakarabos, yakarababa, makarabos, yakarababa, yarabos, yakarababa, Maria karababa. Niteneram tensvata tenora rapteram tensvata. Ambulatum tene no denkatawam tesose. Amana betikazan. Manambia tika. Ayeri vavaka. Sele batisa niafo. Il piano ta rifanaso batisa niafo. Deditera tensvata ta sabiaf. Demande Seigneur Jésus le feu du Saint-Esprit. Kodia baskidia bashikara baba. Yare baski.
baskira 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 baba. Ora baba baba shira ra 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 ra. Mara ra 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 ra. Baptise-nous papa. Baptise-nous les feux. Baptise-nous papa. Baptise-nous les feux. Les feux dans nos têtes. Les feux dans nos têtes. Baptise-nous papa. Baptise-nous les feux. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Baptise-nous papa. Baptise-nous papa. De ton feu. De ton feu. Même tu as déjà les baptêmes du feu. Il faut demander toujours. Mila mangata kafone now. Itumbunze yafo wanat now. Itumbun yafun fare mas na wanat now. Hallelujah. Koria basie karababa. Koria basia karia basia rara. Il est là le feu. Il est là le feu du Saint-Esprit de Dieu. On va l'adorer, le Saint-Esprit. On va l'adorer, Jésus-Christ vient de Nazareth. En Kalaza de fantastique. Il t'a fidélitique. Il dérastique. Et faté tu champion de Wana. Et faté tu champion de Wana. Alléluia. Il dérastique. Il dérastique. Mais fantastique. On va l'adorer, le Saint-Esprit. Alléluia. Amen, amen. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là. On va l'adorer, le Saint-Esprit. La tika le fane masna je fa yewani la tika ici. Je sais Que tu es là. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit, Seigneur. Sota fana masa. Sota viva manat kanaino. Sota viva yete no fana masna. Baski bakar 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 Aria baba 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 se karararararararara. Ya ra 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 ra. Que tu es là. Ya raba se karaba baba. Ya raba baba baba se karaba baba. Ya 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 ya. Oh ya baskir bashe karaba baba. Ya baskir bashe karaba baba. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon
t'es là, oui. T'es là, Mfana Masna. Il est là à côté de nous. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais, tu es là. Mon âme te bénit. Seigneur Jésus. Oh, prince de paix. Je sais. Tu es là, Saint-Esprit. Mon âme t'est bénie. Mon âme t'est bénie. Oh, mon âme t'est bénie. Car je sais que tu es là. Oh, Jésus. Mon âme t'est bénie, Saint-Esprit. Mon âme t'est bénie. Mon âme t'est bénie, Saint-Esprit. Car je sais que tu es là. Unaona tufiderana trantsika satria nitobotsika dia tapon'ny fiderana dia mila antsika midera azy. Mila midera azy foana atsika. Alleluia. Dia ny fanahy masina atsika anatrika atsika. Halleluja. To the Holy of Holies, I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, worship you. Oh, holy, holy. Holy, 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 holy. Yes, Papa, yes. Yes, Saint-Esprit, yes. Yes, yes, yes. Masneno, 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 masneno. Basra, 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 basneno. Basra, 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 basra. Karaba, baba, baba, baba. Yarararararararara, bossa, kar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 
Kira baba. I enter through the blood. Kira ole Father Master. Father Master mtarka tika. Amnya to tika yetra. Father Master maben bela tika. Father Master mapandeshe tika fontana. Adore. Rabasqueira, baba. Bagata ka fore no le afu do fare basta. Apaga bagata ka fore no le afu de mero no. Agata fora fayeti so c'est ça la gloire. La gloire de Saint-Esprit. C'est ça tout mon corps est fait. Il y a les
Il a l'effet depuis ma tête jusqu'à mes pieds. Ayabaskera baba. Etuis. Agatawa dans tes sauces bâtissent bien frère. Demande les matons de Saint-Esprit. Demande les matons de Saint-Esprit. Demande-les, il peut te donner. Remplis-moi les feux, papa. Remplis-moi les triples de feux, papa. Les triples de matons de lit, papa. Remplis-moi, papa, ce temps de la fin. Remplis-moi ta gloire, papa. Remplis-moi, papa, qu'il y a beaucoup de combats. Qu'il y a beaucoup de combats, papa. Nous besoin les matons. Nous besoin les matons de lit. Les matons de ta gloire. Les matons de ta gloire. Oh, Saint-Esprit, remplis-nous. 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 Remplis-nous ton feu. Les feux. Les feux. Les feux. Les feux. Là-bas. Yes, ya karia baba. Karia baba. Yes, kermaskera baba. Karia basia karia skera baba. Demande-toi les manteaux du Saint-Esprit, les manteaux d'Élie, les manteaux du Saint-Esprit. Chakarababa. Yariamaskera demande car il est là. Il est là, je sens ma tête lourde. Je sens ma tête lourde. Il est là, la puissance de Dieu. Let the truth of your kingdom. Il vous te wednesday. Il te wednesday. Il te wednesday. Il te wednesday. Il te wednesday. Usuran kuenora magataka. Ya mageta yeta. Usuran la erva ovão. Erva ovão. Erva ovão. Bide beni adetretik. Bide beni adetretik istisus. Bide beni adetretik isun fare basta. Il m'a dit, je vais te ouvrir, car il y a beaucoup de combats qui vous attendent. Il y a beaucoup de combats. Marna de tête que nous ferons masra. Mira les puissances nous ferons masra. Les nous ferons masra. A décide, il faveur. Demande les manteaux d'Élie, les manteaux d'Élie, car l'esprit d'Élie que Jésus va donner ce temps de la fin, l'esprit d'Élie, il va donner ce temps de la fin, l'esprit d'Élie, l'esprit de Moïse, car il y a ma chère Karababa. Tout ce qu'il demande, elle va donner. Il va donner. Demande les manteaux. Et triple des bateaux pour que Dieu te voie encore. Il te voit encore. Ne dis pas que tu es rempli. Demande toujours. Oh, Dieu. Oh, Israël. Oh, Yaba
baskera baba. Yes, sir. Almighty, holy is the Lamb, holy is the Lamb. Amen. Agata ufenu fana masna le yafano, la yeri, la gloire, la puissance. Angatau, fomente sosizani, angatau. Sharia baskira baba. Ila mai mangata keno, ila mai mangata keno baso. Mas le fanai maieri, fomente sos la yeri vovó. Azei vovó. Telefanai nele, telefanai nele. Arruta kremti. Laisse-lui qui continue. Il va te voir aussi. Il va te voir aussi. Car Gabasia qui nous sert bashi. Maya baba babasia qui nous sert baba. Horia bashai kara baba. Reçois tout ce qui te bat. Reçois, Jésus va te donner. Jésus va te donner. Umena no sada mageta yetero. Umena no sada mageta yetero. Raisunieri no fare masna. Yaria bashera baba baba. Holy, are you Lord God Almighty? Holy is the Lord, Jesus. Holy is the Lord. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Glorifie le roi des rois. Glorifie le Saint-Esprit. Glorifie. Kariabasiari bashekara baba. Yes, karibasiara baba. Oria baba. Worthy is the Lamb. Holy is the Lamb. You are Tomate l'esprit. Esprit de Moïse. Esprit de Moïse. Qui a mené l'Israël vient de l'Égypte. Oh rababababo. Yariabasiakariabababo. L'esprit qui convaincre le pharaon. Yariabasiakariabababo. Oh yabasiakariabababo. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi l'esprit. L'esprit que tu as donné à Élie. Les manteaux que tu as donné à Élie. Remplis-moi, Saint-Esprit. L'esprit que tu as donné à Moïse. L'esprit que tu as donné à Moïse. Remplis-moi. Ton fait, papa. Ton fait, Saint-Esprit. Les feux. Dans ma tête. Les feux. Dans ma bouche. Les feux. Dans ma main. Mes pieds. Les feux. Sakara baba. Skere baba. Merci Saint-Esprit. Jésus. Kushuntena tebata semangata katiumena. Semangata kanumena. Asa mangata kanzava tatia suero. Fanya ptumbu nyara panano. Nyamfanda no Jesus. Ande seno de favalo. Zano katao. Hallelujah. Alon tira chika futo wombela.
Idiran'i Jesosy tsika tao nidiran'ny fanahy masina amin'izao fotoana izao tsika idiran'i Jesosy metsika voninahitra nandreseny ny fahotantsika teo mihazo fijaliana. Halleluja. Ary ihany koa iderahantsika azy satria tsisy Andriamanitra tahaka azy, tsisy tompo tahaka azy. Halleluja. Sandratra antsika izy. Amen. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things. Terao le Jesosy, terao le ran'Zanak'ondry izay nanavitra antsika tao mihazo fijaliana. Mila derahantsika foana izy, ometsika voninahitra foana izy. Halleluja. Before the world began. Raha tsy hainao le hira dia mivavaka ianao mideran'i Jesosy, manandratra anao hoe izay Jesosy ny amin'ny ranao, ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry, ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry mideranao izay, mankalaza anao izay ny amin'ny ran'i Jesosy, ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry, ny amin'ny ranona latsanao isoanao. Derao Jesosy, derao le ran'ny Zanak'ondry, derao izy, meo voninahitra izy. Arios kera baba. There's no way to Oh ya shamos ke mashekara baba. Oh ya maskera baba. You left to die. You should get alone like a lost. Don't be wonderful. Terao Jesosy, terao ny amin'ny rany, teranao izay Jesosy eo. No nanavotanao anay teo amin'ny rany, teo mihazo fijaliana, no nanavotanao anay ny amin'ny ranao Jesosy eo. Miteranao mankalaza anao izay, mankalaza manome voninahitra anao izay, manome voninahitra anao ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry, mankalaza anao ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Halleluja. Sandatray ianao, sandatray ianao, asandatray mpanjakan'ny mpanjaka, ilay maty ny solo anay, nidina tety ambony tany ianao faty ny solo anay. Miteranao izay Jesosy eo, miteranao izay Jesosy eo. Fanavotanao anay, fanafarao anay, afaka tamin'ny fahotana izay, afaka tamin'ny mioto izay. Oh Jesosy eo, misaotra ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Asandratra ilay ran'i Jesosy, omeo voninahitra ilay ran'ny Zanak'ondry. Eto mihazo fijaliana ho faty solo soanao. Halleluja. Miterana izany ao an-danitra ao, miterana amin'ny ran'ny Zanak'ondry ao an-danitra ao araka ny voalaza amin'ny Apokalipsy. Haria baskera baba. Kera baba Oriaskera baba baba. Terany amin'ny ranao nalatsaka ao Jesosy ao, nanafala ho anay, nanavotana ho anay. Oh Kristy. Oh, and the stone you left to die, you set the land alone. Ianao mety ma no fitiavanao an'i Jesosy, no fitiavanao an'i Jesosy. Asandrato izy, asandrato izy, asandrato izy. Oria baseka ria baba, oria basera baba sherera. Manandratra anao izay Jesosy eo, lay Jesosy bella, lay Jesosy bella. Oria basera baba, nandresy lay vavatesana, nandresy lay vavatesana, nandresy ny fahavalonay. Manandratra anao izay, manandratra ny amin'ilay ranao, lay raha marina, lay raha masina. Oria baseka ria baba, osia kariaskera baba. Merci Seigneur Jésus, merci pour ton sang Jésus, merci pour ton sang. Tu m'as libéré, tu m'as transformé pour ton sang. Merci Jésus,
Alléluia. Si vous connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Ça va lancer. Les ténèbres Tu m'enlèves de la croix. Sanda tika ntana tika. Asanda tika nemte sos ntana tika. Alléluia. L'évangile versé pour moi. Les ténèbres ont reculé. Tu m'enlèves de la croix. Devant l'agneau immolé. Et son sang versé pour moi. Je suis fort, que les pauvres disent, je suis riche, que l'aveugle dise, je peux voir ce que Jésus a fait pour moi. Asandate sosriavana, asandate fanentere mitera. Le ulmasna vovunzi mtera ndesosi no yamrani tera ukuishi tika kule ulmasna ketini bila mtera tika nyamrani. Alléluia. Il a fait beaucoup de choses dans nos vies. Sana, Hosanna, à l'agneau immolé. Jésus, il est ressuscité. Alléluia. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus, recevez la testastica. Les ténèbres, oh, il a reculé les ténèbres devant l'œuvre de la croix. Alléluia. Yo immolé, son sang versé pour moi. Le ténèbre, reculé. Tera tesotika tera wisi. Heomseza fendiana nisi mtera tika mterazi mitera tika manada tazi terau ne mrane leilana latan fana vutara sonao. Alléluia. Alléluia. Les saints versés pour moi Jésus. Merci. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Sorte des sociaux. Sorte des sociaux nemrano. Sorte des sociaux nemrano. Sorte des sociaux nemrano. Manada chanawa, mitera nawa, makalasa ni amirano, leilano. Hallelujah, nalataka wai. Oh, sota te socio, manada chani andranza la kundi, leilano mayeri, yaria basaka da baba, Maria basera da. Hey, sang de Jésus puissant, les sangs. On va glorifier le sang de l'agneau. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna,
C'est lui le roi, le Seigneur du Seigneur. C'est lui qui a ressuscité le troisième jour dans les tombeaux. Il a ressuscité. Mama Sekara Baba. Hosanna, Hosanna. Les diables a fui. Les diables a fui. Les ténèbres a reculé. C'est Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Ressuscité. Mama. Jette-le, papa. Jette-le pour ton sang. Jette glorifié. Ressuscité. Yarabaste karababa. Hosanna. Hallelujah. Hasandra tuntisostika. Felamana ksaisi. Felamana ksaintuntika. Hosanna sesi. Hosanna sesi. Il est ressuscité. Oh, merci Seigneur. Merci Jésus. Saute des sociaux. Saute Namrano. Hallelujah. Himole. Hosanna. Hosanna. Jésus est ressuscité. Baba. Oh, ya baskera baba. Oh, ya baskera baba. Merci Seigneur. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Himole. Jésus-Christ vient de Nazareth. Il est roi. Oh, Jésus, tu la tasse de notre façon. Ressuscité. Oh, Dios quiera, mamá. Oh, Dios quiera, mamá. Riavana mila itsika mideran'i Jesosy. Indrindra ny amin'ny rano zanak'ondry. Indrindra ny amin'ny rano zanak'ondry. Mila itsika ny manome voninahitra an'i Jesosy. Satria Lusifera mpidera tao an-danitra ao. Lusifera ny lehibe ny mpidera tao an-danitra ao. Hainy mihitsy ny nakafon'Andriamanitra tamin'ny plasin'ny fiderana. Halleluja. Ka an'izay fialonany izay satria nalavo izy tety ambony tany noho ny amin'ny avinaviny, satria nieritreritry hoe tsisy hitovy plasy aminy, satria plasy tsara mihitsy nametrahan'Andriamanitra anazy tao an-danitra. Plasy ny lehibe ny mpitarika ny fiderana izy. Izany nandavona azy tety noho ny freariany, noho ny avinaviny, ka noho izay izy tezitra ny amintsika. Ka ny mpihirana izao tontolo izao toy ny be dia be. Halleluja. Ka tsika mila maka ny fon'Andriamanitra amin'ny fiderana, satria atapon'ny fiderana Jesosy. Atapon'ny fiderana Jesosy tsika. Halleluja. Satria izy tena nahay nideran'Andriamanitra nanome voninahitra azy. Nefa izy te hitovy plasy aminy dia nalavo tety ambony tany. Aroany anaratsika amin'ny fitoroan'ny vavolombelona. Naraka hira anankiray tsika.
fanomezantsika voninahitra ny raintsika ihany koa dia le Andriamanitra raintsika. Alléluia. Jésus de ta grâce. Seigneur, que la gloire te revienne en ce jour. Béni soit Dieu, qui est comme toi, éternel. Gloire à toi seul, unique et incomparable. Béni soit Dieu, Jésus. Béni soit Dieu, éternel. Merci Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu. Power off. Il n'y a aucun autre Dieu. La gloire à toi. La gloire. The Bluetooth connected. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Toi, tu Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le Dieu. The Bluetooth device is ready to pair. Connected. Dans le ciel, tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, éternel. Tu la mérites, oh Jésus-Christ de Nazareth. À toi l'élévation, à toi l'adoration, à toi la louange, à toi la gloire, éternelle. Merci, Seigneur. Il n'y a aucun autre Dieu. Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu. Jésus. La gloire à Jésus, la gloire à lui seul, la gloire à toi. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Jésus. Oh, Jésus. Oh, Jésus. Hallelujah. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus.
La gloire à Jésus. Sota Jesus. Anoreriante rana Jesus. Sota Jesus. Sota Jesus. Amsereta tono mfenane. Makasita kanosa Jesus. Anor Jesus. Anoreriande lera. Anoreriando laza Jesus. Allez à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Sota Jesus. Ivava katika metraka ny fijorovombela eo ampelantanan'ny tompo. Izy aneny no iteny amintsika ndray hanokatra ny masom-panahintsika, ampalala antsika ny zava-miafina ary indrindrandrindra anafaka antsika ihany koa amivavaka rehetra izay ataontsika eto, anafaka antsika mifatotra izay rehetra mbola mangeja antsika ary alalantsika ny marina, ka ny marina no anafaka antsika tsy andevon'ny fahotana intsony. Ivavaka antsika. Andriamanitra rainay tsara indrindra any an-danitra ao, mbola velom-pisaorana mankalaza misaotra anao izay dada malalo, satria natratra ity androandroany ity ary mbola mankalaza anao foana isanandro izay. Ko ankehitriny izay tompo malalo, raha andrendray ny teninao Jesosy, satria ny fijoroanao vavolombelona dia teny avy aminao izay mpitondranao ny mpanomponao Jesosy malalo. Ianao no indraindrainay eto Jesosy, satria anao te hampalala anay ny marina mba halalainay andehalaka ny sitraponao tompo malalo, satria raha ho any an-danitra izay ho ianao dia mila olona afaka, mila olona madio, mila olona masina. Koa mitenena Jesosy aminay tsiraray avy manomboka aty amin'ny tenako Jesosy, sokafo ny masom-pananay ka hitandremanay manomboka izao ny dianay Jesosy malalo, satria tsy mora ny atongavanay any aminao tompo malalo. Mitenena aminay ianao, mitenena amin'ny alalan'izay teny rehetra voaka eto Jesosy malalo. Arovy ihany koa ny connexionnay, arovy ny video, rakofa amin'ny rahanao Jesosy, ka ny asa ataon'ny satana rehetra dia efa tsy hampinina. Ny flesa rehetra alefan'izy ireo Jesosy, ny zanatsika alefan'izy ireo Jesosy, dia efa foanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo velona fy Nazareta. Misaotra Jesosy. Amen. Halleluja. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, dia nomboka ny fijorombela antsika. Voalohany indrindra aloha dia tena mila mahery tsika satria ny devoly tsy faly. Voalohany indrindra aloha dia zany ataken'izy ireo voalohany, zany atakeny voalohany, satria tamin'ny zoma iny tena hoe ataky be nazo anahy fa isaorana ny tompo na ny mehery foana nafako namita ny vavaka teto sy namita n'ilay fijorovombelona. Amen. Ary tena manafika mihitsy izy ireo, tena manafika amin'ny fomba tsy takatra ny saina. Raha nandeha zaho tamin'ny zoma, nandeha tao amin'ny toiletteko, nahita biby zaho tao amin'ilay toilette. Taitra be zaho satria zao ohatra mbola tsy hitako hatramin'izay ilay izy. Le biby ireny biby mandeha misy tongotra efatra ireny, izy ina anarany iny? Tiniko ny anarany. Salany mandeha anaty rano angamba ilay izy, sa inona anaran'ilay sitry anaran'ilay any aminay tena hoe sitry. Kelikely izy saran'ny tanalahy reny izy fa kelikely. Tsy haiko ny anarany amin'ny fiteny hafa, fa izay zany dia hitako izy tao amin'ny toilette fotsy be izy dia gaga be sady taitra, satria za nomboka anao an'ilay en live andeha any amin'ny toilette dia iny ny hitako. Tonga dia amina ray zany to taitra, nisy tahotra kely tafiditra tao aminahy dia misy raha tahotra ho aza eto dia hitako aty fasan'ny devoly. Dia ina ny ataoko zany satria efa nomboka ilay fotoana, dia tsy afaka hanapaka ilay fotoana.
sady nivavaka aho nantsony afony fanahy masina antsony afony fanahy masina sady nantsony fanahy masina nakany amin'ny toilette sy ny sisa de izy moa tsy hitako avy eo satria izy biby de rehefa avy eo izy efa rambony ihany hitako niakatra tsy haiko nisy lalana izy angana andehanany tsy fantatro fa ahoana natafiditra an'izy eto ka hitantsika amin'izay zany hoe izy zany isakana tsy hanaovako an'le izy fa za nanohy foana nataoko zany le izy rehefa za nahita anazy taitra de nanohy foana nivavaka Jesosy omeo era za ngataka ny afony fanahy masina sy rano Jesosy. Alléluia. Ka tsika zany tena hoe mila tsika tena hoe amin'izao vanandro farany zao tena mijoro tsara de tsy valiny devoly ary zay tsika mareno ny fijoroana volombela ihany koa de miataka ny devoly fa mila mijoro tsara, mila mitandrina tsara amin'ny diatsika. Amen. Partout dans le monde, dans tous les coins et recoins du monde, nous vous disons que l'Éternel Dieu vous bénisse et nous sommes très contents de vous retrouver une fois de plus dans votre émission, dans cette belle émission Va et dis-leur, c'est cette émission qui vous rend un témoignage d'un homme de Dieu qui, après avoir servi le diable pendant 25 ans, il est aujourd'hui au service du Dieu créateur. Il s'agit bel et bien du pasteur Jonas Lunkutumpala Jedidia. Je sais que vous êtes nombreux, vous qui nous suivez sur la chaîne YouTube Jonas Lunkutumpala, chaîne officielle. Et nous disons merci du fait que vous ne cessez de nous appeler, vous ne cessez de nous écrire, et nous vous disons que nous prenons beaucoup de temps et nous lisons avec attention vos commentaires, et en tout cas ça nous va droit au cœur, et nous disons que l'Éternel Dieu vous bénisse. Aujourd'hui nous sommes encore dans la joie de recevoir le pasteur Jedidia Jonas. Bonjour pasteur. Bonjour mon frère. Et c'est toujours un plaisir d'être avec vous. Vraiment. Un grand plaisir. Voilà. Alors, apôtre Jonas, comment vous allez? Comment la santé? Ça va. Le Seigneur nous soutient par la grâce, malgré la fatigue, mais ça va. Malgré la fatigue, ça va. Et l'œuvre de Dieu, ça va? Très bien. Par la grâce de Dieu. Le Seigneur nous soutient par sa grâce et ça va. Voilà, alors apôtre, c'est vrai qu'il y a beaucoup d'internautes qui nous suivent de par le monde, d'entrée des jeux. Qu'est-ce que vous pouvez leur dire? D'abord, c'est leur dire merci. Merci parce que prendre le temps de suivre une chaîne, en fait, ce n'est pas donné à tout le monde. Quand quelqu'un prend son temps pour vous suivre, c'est qu'il a de la considération pour vous. Donc par rapport à cela, je dis merci. Et aussi, ce que je peux encore ajouter, c'est que au travers de cette émission, ce que je vais demander, c'est que nos bien-aimés soient toujours connectés à cette chaîne. Et ceux-là qui ne se sont pas encore abonnés, ils peuvent le faire parce que nous ne sommes qu'au début. Il y a de bonnes choses, il y a de grands thèmes que nous allons développer au travers de cette émission. Donc ça sera toujours bien pour leur édification. Voilà. En tout cas, c'est bien dit. Vous avez entendu l'homme de Dieu, le pasteur Jonas. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne Jonas Lunkutumpala, chaîne officielle, chaîne YouTube. N'hésitez pas en tout cas parce que plein de bonnes choses seront au programme. Alors aujourd'hui nous allons sans doute poursuivre le témoignage. La fois dernière vous étiez en train de parler sur l'organisation dans le monde de la sorcellerie et vous avez parlé des éléments qui permettent aux sorciers de descendre dans des maisons pour agir. Et là, je pense qu'aujourd'hui, on va poursuivre. Ok. On va poursuivre avec le témoignage, mais cependant, oui. Avant même d'entrer dans la matière d'aujourd'hui, oui. J'aimerais qu'on lise d'abord la parole de Dieu. Donc, on lise juste 2 portions d'écriture. Le premier texte, nous sommes dans Ésaïe, chapitre 8, et le verset 20. Et le deuxième texte, nous sommes dans
Ephésiens chapitre 5. Oui. Et nous lisons à partir du 8e verset. Donc je peux commencer avec le premier livre. Allez-y. Donc Ephésiens chapitre 5. Ephésiens 5. 5, le verset 8. Verset 8. La Bible dit ceci, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Autrefois vous étiez ténèbres, et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants des lumières, car le fruit de la lumière consiste en toutes sortes de bonté, de justice et de vérité. Examinez ce qui est agréable au Seigneur, et ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres, mais plutôt condamnez-les. Et le deuxième livre, c'est Ésaïe. Ésaïe chapitre 8 et le verset 20. La Bible nous dit ceci. Et nous lisons au nom de Jésus-Christ. À la loi et au témoignage. Si on ne parle pas ainsi, il n'y aura point d'aurore pour le peuple. Amen. Amen. Voilà. C'est là les deux textes, les deux portions d'écriture que je voulais utiliser en rapport avec la partie du témoignage d'aujourd'hui. Parce qu'aujourd'hui, beaucoup de gens se posent des questions. Pourquoi est-ce qu'on peut parler de ce qui se passe dans le monde de ténèbres, pourquoi ce n'est pas faire la plusieurs de Satan, ce n'est pas glorifier le diable. Voilà, le verset que je viens de donner prouve à suffisance que témoigner, on le fait pour la gloire du Seigneur. Donc selon Ésaïe 8, le verset 20, il est dit à la loi et au témoignage. Nous voyons la loi c'est la parole de Dieu. Oui. Et quand nous prenons Josué 1,8, la Bible dit que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Mais dites-le jour et nuit pour agir fidèlement selon ce qui est écrit. Et c'est ainsi que tu réussiras et tu auras du succès dans tout ce que tu entreprendras. Ça, c'est ce que la Bible nous dit. Mais Ésaïe 8 nous dit à la loi et au témoignage. Donc la loi, c'est la parole de Dieu. Oui. Et le témoignage, il y a des personnes, des gens qui ont fait des expériences personnelles avec le Seigneur. Ça peut être des gens qui étaient dans le ténèbre ou des gens qui ont fait des expériences avec le Seigneur. Mais ces expériences-là, ce ne sont pas des choses qui étaient vécues par tout le monde et au même moment. Maintenant, le Seigneur, lui-même, voyant l'importance de ce qui a été vécu, le Seigneur délivre ou libère certaines personnes pour qu'elles soient en mesure de dire aux autres ce que les autres n'ont pas expérimenté. Ça édifie. Ça édifie. Parce qu'on dit, si on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas d'aurore, il n'y aura pas de lumière. Aujourd'hui, le diable, nous connaissons tous, le diable, il est le prince de ténèbres. Et en tant que tel, son objectif, c'est que le monde entier soit dans le ténèbre. Et quand il y a le ténèbre, le diable il se retrouve, il est fort. Oui, maintenant quand ses œuvres sont dévoilées, le diable devient faible. Donc quand nous témoignons, ici Paul dit, autrefois nous étions ténèbres. Maintenant nous sommes lumière dans le Seigneur. Dans le Seigneur. Alors nous ne pouvons plus prendre part aux œuvres infructueuses de ténèbres, mais par contre nous devons les condamner. Si déjà on peut se référer aux statistiques aujourd'hui. Depuis que j'ai commencé à donner mon témoignage, il y a au moins plus de 85 000 personnes qui menaient une vie païenne. Mais aujourd'hui, ces personnes sont devenues donc des chrétiennes, des personnes chrétiennes. Et là, c'est le Seigneur qui gagne. Donc, tout ce que nous le faisons pour la gloire de Dieu. Pour la gloire de Dieu. Donc, il n'y a aucun intérêt, il n'y a aucun motif. Donc, nous ne faisons pas de l'œuvre de Dieu une source lucrative. Même quand nous témoignons, comprenez bien, il y a quelqu'un qui a été malade et qui trouve la guérison auprès du Seigneur, qui témoigne. C'est différent de ce que moi je fais. Parce que moi, quand je témoigne, c'est que je commence d'abord par exposer ma vie. C'est-à-dire que je mets ma vie en danger parce que je dévoile les œuvres du diable. Lui, il n'aime jamais à ce que ses œuvres... Là, vous devenez la cible. Il n'aime jamais à ce que ses œuvres soient dévoilées. Voilà pourquoi le diable me fait une guerre. Il me combat. Il me fait une guerre parce que je dévoile ses œuvres. Et en dévoilant, en mettant ces choses-là à nu, le Seigneur, c'est le Seigneur qui gagne. Donc le Seigneur qui gagne, donc moi je suis content du travail que je suis en train de faire pour la gloire de Dieu. Alors c'est très important, aimable internaute, vous avez compris que l'homme de Dieu a les soucis de servir son Dieu
en rendant son témoignage, il est en train d'évangéliser, il est en train de servir Dieu, parce que ce témoignage a aidé beaucoup de personnes de par le monde. Il y a des témoignages qui sont écoulés du témoignage de l'homme de Dieu, Jonas Lunkutumpala. Alors, nous sommes avec vous. Aujourd'hui, nous allons encore poursuivre le témoignage. Homme de Dieu, aujourd'hui, qu'est-ce que vous avez prévu pour... Aujourd'hui, je vais continuer avec ce qui s'est fait dans le monde des sorciers. Oui. Donc, je vais continuer avec ce qui s'est fait dans le monde des sorciers. Parce que, donc, dès qu'on termine avec l'étape de la sorcellerie, nous allons passer à autre chose. Parce que vraiment, nous ne sommes qu'au début. Donc, on a jusque-là, on n'a même pas encore fait le 1/4 du témoignage. Nous ne sommes qu'au début. Alors, et ici, il faut encore souligner que le fait que vous expliquez de l'organisation dans le monde de la sorcellerie, c'est en fait une façon aussi de montrer leur mode opératoire pour que les enfants de Dieu soient éveillés par rapport à leur action. C'est vrai. Mais il y a autre chose que je vais ajouter. Oui. C'est devenu dans les églises quelque chose qui est devenu comme un slogan. Oui. On dit toujours ce qui est révélé est condamné. Condamné bien sûr par la prière. Oui, mais est-ce que vous pouvez condamner ce qui n'est pas révélé? Oui, on dit ce qui est révélé est condamné. Mais pour que ça soit condamné, il faut d'abord que ça soit révélé. Que ça soit révélé. Moi, quand je témoigne, pour moi, c'est un témoignage. Mais pour ceux qui me suivent, c'est une révélation. Voilà. Alors, je suis en train de dévoiler. Quand je dévoile les œuvres de ténèbres, pour les autres qui suivent, c'est une révélation. Alors, ces choses qui sont révélées, on peut les condamner maintenant en passant par la prière. Oui. Parce qu'aujourd'hui, beaucoup d'enfants de Dieu font des prières, mais des prières qui se font sans précision. Or, dans le combat spirituel, c'est une prière qui se fait avec précision. C'est-à-dire, vous devez connaître la cible, et quand vous frappez avec précision. Mais s'il n'y a pas de précision, voilà pourquoi il y a beaucoup de combats sans victoire. Les gens vont dans des églises, ils crient, ils font ceci, ils font cela, mais au final, on ne voit rien. On ne voit rien comme résultat. Et tout cela pourquoi? Parce que la prière est faite, mais sans précision. Sans précision. Voilà. Donc nous essayons, par la grâce de Dieu, passant par le témoignage, nous essayons d'apporter une certaine lumière. Donc donner des révélations qui permettront aux enfants de Dieu de faire leur prière avec précision. Pour connaître, vous voyez, j'ai toujours dit, dans le combat spirituel, il y a des principes. Le premier principe, c'est que le combat est réel, mais la victoire est certaine. Le deuxième principe, c'est quoi? Connaître Dieu pour mieux le servir, connaître Dieu pour mieux le servir, et connaître le diable pour le vaincre, pour le combattre et le vaincre. Parce que le diable, si vous ne connaissez pas ses ruses, vous ne connaissez pas ses stratégies, vous ne saurez jamais le vaincre. Donc c'est ça. Donc pour aujourd'hui, nous allons parler sur l'organisation du monde des sorciers. J'ai expliqué par rapport à l'Afrique, j'ai parlé du désert de Kalahari comme étant le département général de tous les sorciers d'Afrique. J'ai expliqué cela, j'ai dit même qu'à la première position, il y avait les présidents et les reines. La deuxième position, elle est occupée par les sorciers suprêmes, c'est-à-dire le chef de tous les sorciers d'un quartier. En dehors de cela, il y a toujours au niveau de la deuxième position, j'ai expliqué comment les sorciers font leurs activités la nuit. Comment ils envoûtent les sorciers inconscients qui, après avoir sifflé, ils sortent de leur corps pour les rejoindre. Et j'ai expliqué avec beaucoup de détails ce qui s'est fait. Donc j'avais expliqué que la sorcellerie existait sous 3 formes. Donc il y a la sorcellerie consciente, inconsciente et la sorcellerie sanguine qui se transmet d'une manière héréditaire à partir de la famille. Et j'avais même expliqué que ce qu'un chrétien doit comprendre, c'est que l'homme est né dans une famille, mais l'homme n'a pas été créé par la famille. Pour dire que la vie d'une personne ne dépend pas de sa famille, mais ça dépend de son créateur. Donc j'ai expliqué cela. Et en dehors de ça, j'ai parlé de différentes activités qui se font la nuit. Des activités qui se font la nuit par rapport aux sorciers, quand ils partent dans le monde de ténèbres. Voilà. Et aussi, certaines activités qui se font lorsque les sorciers descendent dans des maisons. Lorsque les sorciers descendent dans des maisons, j'ai parlé de maisons de païens et de chrétiens hypocrites. J'ai dit que ces maisons-là étaient sans toiture.
Et il y avait 4 éléments qui permettaient facilement aux sorciers de descendre et de faire leurs activités. Donc j'ai parlé premièrement des toiles d'araignée, qui représentent sur le plan hygiénique, ça représente déjà la saleté. Mais sur le plan spirituel, ce sont les antennes qui permettent aux sorciers de descendre et aussi de capter tout ce qui s'est fait dans la maison. Après, j'ai parlé de conflits, c'est-à-dire que lorsque les gens dorment, mais vont au lit, mais tout en ayant des conflits. Le fait de ne pas arranger le problème avant d'aller se coucher. Troisièmement, j'ai parlé de la présence d'une personne qui a déjà touché au fétiche. Car il est dit dans le livre de Deutéronome, la Bible dit qu'on nous trouve chez toi. Personne qui consulte ceux qui évoquent les morts. Parce que quelqu'un qui touche le fétiche là, la personne peut avoir ça passant par le féticheur. Or, les féticheurs, ce sont des gens qui parlent avec les morts. Après ça, j'ai parlé des incisions, qui ne sont autres que des antennes de la sorcellerie. Après cela, j'ai parlé des fausses images que certaines personnes ont dans leur maison, des images d'une fausse Marie, des images d'un faux Jésus. J'ai parlé de ces éléments-là qui permettaient aux sorciers, et maintenant même si je peux dire ça, parce que c'est vrai que moi, quand je témoigne, c'est que j'ai déjà quitté ce monde-là. Mais cela ne signifie pas que tout le monde a abandonné. Il y a ceux-là qui continuent à servir le diable et qui sont encore dans cette boîte-là. Donc, il faut faire très attention avec ces éléments-là. Alors, toujours en parlant des activités des sorciers la nuit, j'ai dit aussi que lorsqu'on partait la nuit, ce n'était pas toutes les maisons qu'on trouvait sans toiture. Il y avait certaines maisons, qui étaient entourées ou enveloppées par des flammes de feu. De sorte qu'on ne pouvait même pas s'approcher de ces maisons-là. De peur que, quand on s'approche, on risquait de tomber. Alors on s'arrangeait pour dévier. Et le comble, c'est que les flammes de feu qui entouraient ces maisons-là agissaient dans un grand périmètre, de sorte que même les maisons environnantes bénéficiaient de ce feu-là. C'est ainsi que j'ai même dit qu'il y a certains païens, qu'il y a certaines personnes qui ne craignent pas Dieu, mais qui ne sont pas facilement par les sorciers, parce que leur maison se situe à côté des maisons de vrais chrétiens. Voilà. Alors, en dehors de cela, j'aimerais, avant de passer à un autre élément, j'aimerais parler un peu de quelque chose qui s'était passé dans ma vie. Dans ma vie, quand j'étais toujours au service de Satan. Alors, j'ai sorti avec une sœur dans des relations de copinage. Lorsque j'étais encore païen, bien sûr, j'étais dans des relations de copinage avec une sœur. Mais cette sœur-là, elle était membre d'un groupe de prière. C'était le ministère Bethel, à Likassi, dans la commune de Tikoula, sur l'avenue Mayani. Alors un jour, cette sœur m'avait invité dans ce groupe de prière. Alors je devais l'accompagner. Ainsi nous étions partis avec elle, arrivés là-bas, dans leur ministère, dans ce groupe de prière-là, m'avait présenté auprès des responsables. Et par rapport à cette présentation-là, en tout cas, donc je dirais, par rapport à cette présentation-là, il y avait vraiment un accueil chaleureux qui m'avait été réservé. Et par rapport à ça, j'étais resté. Et quelques temps après, les autres membres du groupe étaient arrivés et la prière avait commencé. Et les gens priaient sérieusement. Moi, là où j'étais, je ne priais pas, je faisais semblant de prier. Parce que je ne savais même pas par où commencer. Tout ce que je savais à l'époque, c'était seulement invoquer les démons. C'est comme ça que même dans les églises, il faut savoir que tous ceux qui vont à l'église ne vont pas chercher Dieu. Il y a ceux-là qui vont à l'église juste pour déranger. Il y a ceux-là qui vont à l'église pour perturber le déroulement du culte. Oui. Il y a ceux-là qui vont comme cela. Moi, j'ai toujours dit dans toutes les églises par où je suis passé, j'ai toujours donné des conseils aux sorciers. J'ai toujours dit, il faut vraiment faire très attention avec l'église. On peut faire la guerre à un homme, mais pas la guerre à Dieu. Parce que l'église appartient à Dieu. Et l'église fonctionne avec une promesse. Jésus a dit à Pierre, tu es pierre, et sur cette pierre, je bâtirai mon église. Et les portes de séjour de mort ne prévaudront jamais contre elle. Donc, l'église ne pourra jamais tomber.
devant le diable. Amen. Quel que soit le projet des agents du diable. Si par exemple une personne est dans la sorcellerie et qu'elle est en train d'opérer dans l'église, ce n'est pas que Dieu est impuissant, ce n'est pas que Dieu ne voit pas la personne, sauf que Dieu accorde toujours du temps. Il laisse le temps à l'homme pour que l'homme prenne quand même la résolution d'abandonner le mal. Mais si l'homme persiste dans le mal, et qu'à un moment donné, quand Dieu dit trop, c'est trop, et là, Dieu peut mettre à nu la personne, et ça ne sera pas vraiment intéressant. Voilà pourquoi l'église ne sera jamais liée. Même quand il y a des prières où les gens font des prières pour dire prions pour la délivrance de l'église. Non. On peut prier pour la délivrance des gens qui sont dans l'église. Mais pas pour la délivrance de l'église. Non, l'église ne sera jamais délivrée parce qu'elle n'a jamais été liée. Mais non, en fait, là, la question reste de savoir si c'est véritablement une église. Une église de Jésus-Christ. Qui est liée par le sorcier. Non. Soit le pasteur lui-même est un sorcier, ou bien dans son étente, il y a des sorciers. C'est eux qui bloquent les fidèles qui sont dans l'église. Mais ils ne peuvent pas bloquer l'église. L'église elle-même, on ne peut pas la bloquer. Parce que l'église est contrôlée par son maître qui est Jésus. Peu importe le nom du sorcier ou la puissance. Même le diable lui-même ne peut rien contre l'église. Voilà. Même le diable et ses acolytes réunis, ils ne peuvent rien contre l'église. Ils ne peuvent rien. Rien. Alors rien, j'insiste. Voilà. Alors nous étions là. Vous savez, il y a des gens qui sont dans des églises pour empêcher aux enfants de Dieu, aux innocents, d'accéder à leur bénédiction. Oui, ils sont là pour s'aimer la distraction, la divagation des pensées, la somnolence, la lourdeur, la fatigue, pour que les gens ne soient pas vraiment connectés, pour que les gens ne soient pas vraiment dans le culte. Et que les gens ratent leur bénédiction tout au long du culte. Donc c'est ça. Alors moi aussi, j'étais là, dans l'église, en train de faire du n'importe quoi, dans ces lieux-là. Alors à la fin, quand le culte avait pris fin, bon, je devais rentrer chez moi et j'avais accompagné la sœur. J'étais séparé quelque part et j'étais rentré chez moi. Maintenant, arrivé chez moi, bon, j'ai fait autre chose, mais 2 semaines plus tard, j'avais vu la même sœur là, que la sœur que j'avais accompagnée à la prière, elle était venue me voir. Quand elle était venue me voir, elle était venue me voir en pleurant. Elle pleurait sérieusement, elle pleurait amèrement, donc elle pleurait. Alors moi j'avais tout fait pour la calmer. J'avais fait tout ce qui était à mon possible pour la calmer, mais c'était sans succès. Et alors je m'étais dit en moi-même que je la laisse pleurer jusqu'à ce qu'elle-même jugera avant d'arrêter, elle le fera. C'est comme ça que vers la fin, tout en sanglotant là, et comme elle m'avait parlé, s'était adressée à moi en disant mais pourquoi tu ne m'as jamais parlé de ton état? Je dis, tu parlais de mon état. Je dis, oui, ton état. Je dis, oui, mon état, c'est que tu es un chrétien. Tu es un chrétien catholique. Oui, je suis un chrétien parce qu'à cette époque-là, j'étais catholique, hein, et j'étais même dans le mouvement de scout, dans le scoutisme. Donc voilà, je dis, mais je suis chrétien, donc tout le monde me connaît en tant que tel. Il dit, non, ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Ton vrai état. Ton vrai état. Je dis, mais mon vrai état, bon, en fait, moi je viens de tout dire par rapport à mon état, mais si toi tu as d'autres informations à me donner, tu peux le faire. Et là, intérieurement, vous saviez vraiment ce qu'elle vous demandait. Oui, oui. Et après, elle me pointe du doigt, elle a réuni son courage, là, il m'a pointé de son doigt pour dire, en tout cas, toi, tu es un sataniste. Wow. Un sataniste de haut niveau. Je dis, moi, sataniste, regarde-moi bien. Essaie un peu d'analyser, regarde-moi si tu trouves quelque chose sur moi qui a un rapport avec le satanisme, là tu peux confirmer ce que je dis. Mais qui t'a dit, qui t'a fait avaler de telles choses? Alors elle me dit oui, lorsque nous étions à la prière là-bas, lorsque je t'avais présenté, j'étais rentré encore à la prière, j'avais présenté une requête au responsable pour qu'il prie afin de savoir si réellement c'était toi l'homme de ma vie. Alors quand ils ont prié, ils ont reçu la révélation de la part de Dieu que non, que j'étais un sataniste. Alors je dis, ah bon, ils t'ont dit ça, que moi, j'étais un sataniste. Alors ça c'est grave, ce sont des jaloux. Vous étiez en train de faire diversion. Oui, mais c'était la diversion. Je dis, mais ce sont des jaloux. Ils sont seulement jaloux de toi parce qu'ils ont appris que je vais te prendre en mariage, alors pour combattre
ton mariage, c'est comme ça qu'ils t'ont dit du n'importe quoi. Moi, tu sais que je suis un homme normal. Et après, avec tout ce que je disais là, elle a fini par me croire. Et j'avais pris mon mouchoir, j'avais essuyé ses larmes et tout, et puis on a commencé à manger, après je me devais maintenant accompagner. On sont partis de chez moi, là où on devait se séparer, j'avais introduit la main dans la poche, et là j'avais soutiré $200. Alors $200 de ma poche, je lui avais donné. Et ces $200, c'était pour la distraire. Oui. C'était comme un envoûtement. Elle était vraiment dans la joie avec cet argent. Or, cet argent que je lui ai donné, ça venait de mon portefeuille magique. Wow. Alors je lui avais donné et elle était partie dans la joie. À cause de $200, elle a renié la révélation pour s'attacher vraiment à des futilités. La révélation coûte trop cher. Même $200, ce n'est pas vraiment le prix de la révélation. La révélation ne s'achète pas. Elle vient de Dieu. Et tout ce qui vient de Dieu a un prix inestimable. Parce que parfois, si on néglige la révélation, ça peut coûter même la mort. Oui, ça peut vraiment créer des problèmes. C'est comme ça que cette sœur-là était partie. Maintenant, de retour à la maison, j'étais furieux. J'étais vraiment fâché. Je me disais, en tout cas, la sœur n'a pas de problème. Mais ceux qui ont des problèmes, c'est ceux-là qui ont donné la révélation sur mon état. Alors je me disais intérieurement, je dis en tout cas, cette nuit, ceux qui ont donné la révélation, ils verront vraiment de quelle bois je m'échauffe. C'est comme ça que j'étais rentré chez moi, j'entre dans ma chambre secrète, et j'avais pris un couteau, mon sabre magique, qui n'était autre que un ossement humain. Donc quand on prend l'avant-bras d'une personne, et on se rend compte au niveau de l'avant-bras, il y a deux os. Il y a le radius et le cubitus. Alors le radius, c'est ce que moi j'utilisais comme couteau dans la sorcellerie. Et ainsi, ayant ce couteau-là avec moi, je m'étais concentré, j'avais fait une incantation relative à la métamorphose. C'est comme ça que je m'étais changé. Je m'étais changé en hibou. Voilà. J'avais pris la forme d'un oiseau, c'était un hibou. Et voilà, vers minuit, qui est vraiment 1 heure de pointe, et là je m'étais envolé pour aller là où se trouvait le groupe de prière. Alors j'étais arrivé la nuit, au devant il y avait un avocatier. Comme ça j'avais atterri sur l'avocatier, et par après je m'étais projeté au sol sur l'avenue Mayani. En principe, quand j'étais là, la maison que je devais attaquer était juste en face de moi. Maintenant, quand je m'étais projeté sur l'avenue, j'avais le regard tourné vers le bas, et c'est comme ça que je m'étais concentré pour reprendre ma forme humaine. Alors quand j'avais repris la forme humaine, je voulais maintenant avancer pour attaquer la maison. Mais à ma grande surprise, ce que j'avais vu ce jour-là, même jusqu'à aujourd'hui, je n'ai jamais compris. Donc je n'ai jamais trouvé une explication que je peux donner pour expliquer ce que j'avais vu. À ma grande surprise, là où il y avait la maison, il n'y avait plus de maison. Il y avait une grande rivière. Et la maison que je devais attaquer était au milieu de la rivière. Alors pour atteindre la maison, il fallait d'abord descendre dans l'eau, nager et arriver là-bas. À l'époque, comme à l'époque, je ne savais pas vraiment nager. Alors j'avais repris la forme animale. Donc j'étais redevenu un hibou et je m'étais envolé pour retourner chez moi. Bon, alors quand j'étais arrivé chez moi, le matin, je m'étais apprêté, je vais vérifier. Je vais vérifier. Et je suis allé sur le lieu, il n'y avait pas de rivière, la maison était là. Donc pour dire encore que le Seigneur Jésus-Christ, c'est le protecteur par excellence. Oui. Il me protège dans les attaques visibles, tout comme les attaques invisibles. Vous savez, il y a des gens, aujourd'hui, étant chrétien, on ne peut pas manquer de mots pour adorer Dieu. On ne peut pas manquer de mots pour exprimer notre gratitude par rapport au fait de Dieu. Il fait des choses, ce que Dieu nous montre, les attaques que nous voyons, ça ce n'est rien comparable. Si nous devons comparer à ce que Dieu ne nous montre pas. Mais dans tous les deux cas, que ce soit dans les attaques visibles, que ce soit dans les attaques invisibles, c'est Dieu qui nous protège. Il nous protège, donc nous ne pouvons pas manquer de mots pour exprimer notre gratitude. Et vous savez, après, donc beaucoup d'années plus tard, lorsque je m'étais converti, lorsque je devais donner ma vie au Seigneur, j'étais rentré là-bas pour leur demander pardon. Et le comble de tout ça, c'est que pendant que moi je faisais tout ça, eux étaient dans la maison, ils ne savaient même pas qu'à l'extérieur, il y avait quelqu'un qui cherchait à leur faire du mal. Et ils étaient en train de prier? Bon, moi je ne savais pas, parce que moi, donc c'était compliqué, vu tout ce qui m'était arrivé là et que je ne voyais pas la maison. Donc la maison était loin de vous et il y avait une rivière devant vous. Il y avait une rivière et je ne pouvais pas accéder à la maison. C'est comme ça que j'avais repris la forme animale et j'étais parti.
J'étais parti comme cela. Donc on peut dire qu'il y a beaucoup d'attaques sur le plan invisible que les hommes n'arrivent pas à percevoir. Les attaques visibles ne peuvent pas se comparer en nombre par rapport aux attaques invisibles. Oui. Donc tout ce que Dieu nous montre, ce n'est pas tout. Dieu révèle des choses, mais ce n'est pas tout. Et dans sa souveraineté, il ne veut pas nous montrer... Voilà, il y a certaines choses qui peuvent faire peur, des choses qui peuvent vraiment effrayer les gens, mais cependant, Dieu lui-même s'occupe. Voilà pourquoi il est un père responsable. Et parfois, il y a de ceux-là qui se disent que non, en fait, parfois, les satanistes et les sorciers, eux voient certaines choses, mais les chrétiens, parfois, Dieu ne leur montre pas. Bon, Dieu n'est pas obligé de tout montrer. Hein. Oui, et les satanistes, quand ils voient beaucoup de choses, c'est parce qu'ils sont initiés à l'ésotérisme. Oui, l'ésotérisme, c'est la capacité de voir avec les yeux ce que d'autres ne peuvent pas voir. Quand vous avez les yeux, mais vous voyez au-delà de ce que les autres ne peuvent pas voir, c'est l'ésotérisme. Voilà. Je pense que lorsque nous parlerons des mouvements... The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Jésus-Christ, il est notre protecteur, le protecteur par excellence. Oui, la nuit, quand les agents de ténèbres sont en train de faire leurs activités, il y a beaucoup de choses qui se passent. Beaucoup de choses. On faisait, après avoir exploité l'un de 4 moyens, soit les toiles d'araignée, les images, donc les conflits dans les maisons, la présence d'un agent de ténèbres, après avoir utilisé l'un de ces 4 moyens, là on pouvait maintenant descendre. Dès qu'on descend, on pouvait opérer et faire beaucoup de dégâts. Mais avant de partir vers le petit matin, on devait prendre des filets et mettre tout autour des maisons. Les maisons dans lesquelles on est descendu, on met des filets. Voilà pourquoi on avait dit que notre Dieu, il est celui qui nous tire du filet de l'oiseleur. Voilà. Alors, il y a des filets qu'on mettait autour des maisons. Il y avait 2 objectifs. Le premier objectif, c'est quoi? C'est créer la lourdeur spirituelle dans la maison. C'est-à-dire que neutraliser la vie de prière. Il y a des chrétiens qui ne prient que lorsqu'ils sont à l'église. Mais dans leur maison, il n'y a même pas de culte en famille. Il y a des gens qui dorment seulement. Mais vous allez voir à l'église, vous voyez déjà avec beaucoup de zèle, mais allez chez eux. Il n'y a pas de prière. Il n'y a pas de prière. Tout cela, pourquoi? Parce que avec le filet, c'est qu'il y a un vent. Et la personne sent une certaine lourdeur. Lorsqu'il faut prier, il a du mal à la maison. Il y a un vent qu'on a soufflé dans la maison. C'est un vent qui est satanique, démoniaque. Et ça crée la lourdeur spirituelle. Indépendamment de la personne. Ça crée la lourdeur. Et deuxième objectif, c'est empêcher maintenant aux gens de se réveiller pour aller au culte matinal. Parce que, vous savez, le culte matinal a une importance très capitale dans la vie d'un chrétien. Ça permet aux chrétiens de commencer la journée avec le Seigneur. Maintenant, on nous a, dans le monde de ténèbres, on nous avait enseigné que si on faisait des activités maléfiques dans une maison, et que le matin, la personne ou les personnes pouvaient se réveiller à la prière, automatiquement, la prière pouvait neutraliser tout ce qu'on avait fait. Parce que l'église de Dieu, c'est un endroit où on entre avec des problèmes et on sort avec des solutions. Voilà pourquoi il fallait mettre des filets pour empêcher aux gens de se réveiller et d'aller à la prière. Alors c'est comme ça qu'on faisait. Alors je voulais un peu revenir sur un fait. Parmi les 4 éléments que vous avez dit, qui vous permettaient de descendre et opérer dans une maison, vous avez dit s'il y a la présence de quelqu'un qui a touché au fétiche. Alors imaginez-vous, en fait, prenons un exemple, dans votre maison, il y a quelqu'un qui est peut-être initié dans la sorcellerie ou qui a touché au fétiche, comme vous l'avez dit, et que vous, le propriétaire de la maison, vous êtes chrétien, et vous prenez beaucoup de temps dans la prière, et est-ce que la présence de la personne dans la maison, sa présence aura des effets? Oui. C'est fait une porte d'entrée. Parce que même Dieu lui-même a dit qu'on me trouve chez toi.
C'est pas l'œuvre de Deutéronome. Qu'on ne trouve chez toi personne qui consulte ceux qui évoquent le monde, qui évoquent les esprits. Ça, c'est Dieu. Regardez par exemple dans la marche d'Israël, en quittant l'Égypte. Après avoir traversé la mer Rouge, ils ont pris le chemin du désert. Ils sont arrivés au niveau de Jéricho. Ayant obéi aux recommandations du Seigneur, on a vu que la muraille de Jéricho s'était écroulée. Maintenant, quand ils avançaient, Dieu avait donné une instruction. Dieu avait donné une instruction claire selon laquelle on ne devait pas toucher aux histoires vouées à l'interdit. Mais il y avait quelqu'un, toujours dans le camp d'Israël, du nom de Akan. Le fait d'avoir gardé ces choses-là, cet homme était devenu une occasion de chute pour Israël devant la ville de Haï. Ils ont été lamentablement frappés, tout simplement parce qu'au milieu d'eux, il y avait quelqu'un qui avait fait des choses qui n'étaient pas conformes à la volonté du Seigneur. Donc Dieu, c'est un Dieu de principe. Et nous devons marcher avec Dieu, nous devons suivre ce que lui nous dit. Et la solution, à ces moments-là, il faut faire partir la personne de la maison ou il faut prier d'abord, il faut prier parce qu'il faut toujours demander au Seigneur de donner l'état spirituel de la maison, l'état d'âme des gens avec qui vous vivez dans la maison. Il ne faut jamais témoigner une compassion négative. Parce que, d'une manière générale, un sorcier ou les sorciers en général, le sorcier, il manifeste une fausse apparence de pitié. Donc, des gens qui font pitié et tout pour qu'on leur témoigne une certaine compassion. Et dans ça, il profite pour agir. Oui, c'est pour cela qu'il faut avoir le discernement, il faut prier avec la révélation, parce qu'il est dit dans Jérémie 33:3, invoque-moi, je te répondrai, je te ferai savoir les choses cachées, les choses grandes que tu ne connais pas. Dieu, il est le Dieu de révélation, il me révèle de grandes choses. Parce que si vous êtes dans une maison, avec une personne qui ne partage pas une même foi que vous, cette personne devient une occasion de chute. Et alors, si la personne, par exemple, vous êtes en train de... Vous connaissez que la personne est sorcière, et vous êtes dans un processus où vous voulez l'amener à accepter le Seigneur. Il faut que la personne puisse d'abord confesser, que la personne puisse accepter d'abord son état, et maintenant commencer ce processus-là. Vous ne pouvez pas commencer un processus de délivrance avec une personne qui n'a pas encore avoué, qui n'a pas encore confessé. Oui. Donc c'est comme ça qu'il faut procéder. Donc si la personne n'accepte pas et que vous avez des précisions, et la personne, il serait mieux que sa présence que la personne ne soit pas présente à la maison, parce que ça risque de... Si une personne persiste avec sa sorcellerie, une personne sera, je dirais, une pierre d'achoppement. Voilà. Oui. Et ça permet au diable de faire son entrée. Et quand le diable fait son entrée, ce n'est pas pour vous faire du bien. Il est dit dans Jean 10:10 que le voleur ne vient que pour égorger, dérober, détruire. Donc il ne faut pas donner l'accès au diable. Donc vous devez exhorter la personne et lui faire voir que voilà, cette personne est dans une mauvaise position et qu'elle doit changer sa position pour que Christ change sa situation. Voilà un peu ça. Donc là, on peut poursuivre. Oui. Là, j'étais en train de parler toujours de la deuxième position. Oui. Maintenant, la troisième position, elle est occupée par le bourreau. Le bourreau. Dans la sorcellerie, le bourreau, ce sont des sorciers qui ont comme travail, comme rôle de dépêcer. Dépêcer, c'est-à-dire lorsqu'on a tué quelqu'un et que maintenant on doit couper le corps. On doit faire ça, découper ça en plusieurs morceaux. Il y a des sorciers qui sont chargés de ça. On les appelle les bourreaux. Et pour comprendre cela, ça commence comment? Ça commence d'abord par la mort. Mais qu'est-ce qui s'est fait? Lorsque le sorcier veut tuer une personne, quand vous marchez, à côté de vous, il y a l'ombre. Oui. L'ombre de vous-même. N'est-ce pas? Alors, quand on veut tuer une personne de la sorcellerie, on commence d'abord par voler l'ombre. Une fois que l'ombre est volée, c'est-à-dire qu'on peut envoûter une personne, on peut lancer des sortilèges, donc jeter de mauvais sorts, ou bien on peut chercher une circonstance pour que le décès soit concrétisé. Alors, dès que la personne meurt, en réalité, la personne n'est pas encore morte.
c'est que vous pouvez faire venir un médecin pour vérifier les signes vitaux. En vérifiant les signes vitaux, le médecin peut même attester que, peut même confirmer le décès. Mais en réalité, la personne n'est pas encore morte. Alors, qu'est-ce qui va se faire? Lorsque la personne sera enterrée, qu'est-ce qui va se faire? La nuit, tous les sorciers qui étaient dans le complot, tous ceux-là qui ont orchestré la mort de la victime, vont se réunir au cimetière. Et là, au cimetière, ils vont entourer la tombe de la victime. Et quand ils entourent la tombe, on va donner au sorcier qui a fait le sacrifice, on va lui donner un fouet, on appelle ça le fouet d'appel. Et lui va frapper sur la tombe à 3 reprises. Et après la 3e fois, la tombe va s'ouvrir. Et la personne qu'on a enterrée, cette personne va sortir. Dès que la personne sort, on va prendre l'ombre qui avait été volée. Et cette ombre sera remise à la personne. Alors une fois qu'on remet l'ombre, la personne devient consciente. La personne va même reconnaître, celui qui l'a sacrifié, et 2, les gens qui sont tout autour, tous ceux-là qui étaient dans le complot. La personne va les reconnaître. Mais cependant, la personne ne pourra pas se défendre. La personne ne pourra plus échapper. La personne peut crier, il n'y aura rien. La personne peut même crier en citant le nom de Jésus. Il n'y aura rien. Il n'y aura rien. Même si le Seigneur Jésus-Christ, il est un secours, qui ne manque jamais dans la détresse, mais là, le Seigneur ne viendra pas. Parce que le Seigneur Jésus-Christ n'est pas un Dieu de mort. Il est un Dieu de vivant. C'est pendant qu'on est encore en vie qu'on peut donner sa vie à Jésus-Christ. Donc, pendant qu'on est encore en vie, c'est là qu'on peut donner sa vie à Jésus. Selon qu'il est dit dans Apocalypse 3, verset 20, le Seigneur est en train de dire, voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et qu'il ouvre la porte, j'entrerai. Donc c'est maintenant qu'on est encore en vie qu'on peut donner sa vie à Christ et lui laisser le temps de faire son entrée. Parce que s'il fait son entrée, c'est là qu'il va nous changer. Il va nous transformer. Il va faire de nous que nous soyons des personnes que lui veut que nous soyons. Alors voilà. Maintenant, dès que la personne sort, on va prendre un œuf. Un œuf préparé. Et cet œuf-là sera écrasé sur la tête. C'est juste pour neutraliser maintenant sa conscience. Après avoir neutralisé la conscience, on va prendre un objet qui ressemble à un malaxeur. Alors qu'il y a une boule d'un côté, et on va frapper au niveau de la nuque. Donc on frappe, et c'est là que la personne va maintenant mourir. Là, c'est maintenant la véritable mort. Alors maintenant, avant de faire ça, si celui qui l'avait sacrifié a besoin de l'utiliser, par exemple, au champ, à la rivière ou dans une activité quelconque, là, on ne va pas tuer. On va d'abord laisser la personne entre les mains de celui qui l'avait sacrifié. Et c'est comme ça que, pendant tout ce temps que la personne ou la victime est en train de travailler dans une activité liée à la personne qui l'a sacrifié, pendant ce temps-là, par moment, on peut même commencer à la voir la personne. Ça, si vous allez apprendre, quelqu'un vous dira que non, telle personne est déjà décédée, mais il y a une personne qui a dit non, je l'avais vue quelque part. C'est que et parfois certaines personnes disent nous voyons telle personne dans telle contrée. Voilà. Et des gens disent mais la personne dont vous parlez, cette personne est déjà décédée il y a longtemps. Il arrive des fois que ces personnes-là reviennent où on les trouve normalement, mais dans un autre contrée. Voilà. Voilà, c'est ça. Le grand problème, c'est que cette personne a déjà été sacrifiée. Mais cette personne n'a pas encore été tuée. On l'a déjà sacrifié. Et je me rappelle, il est déjà arrivé plusieurs fois qu'on retrouve de telles personnes. Oui. Mais le comble que les gens disent que de telles personnes n'arrivent pas à retrouver leur conscience. Voilà, c'est-à-dire qu'on l'a pas encore tué. C'est qu'on n'a pas encore mangé sa chair. Dès que la personne va se fatiguer par rapport à l'activité qui lui a été confiée, c'est là qu'on va maintenant tuer. Et on mange la chair, et cette fois-là, la personne, on ne pourra plus la revoir. Voilà. Maintenant, si il n'y a pas un problème d'un sacrifice qui a été fait par quelqu'un qui a besoin de l'utiliser, cette fois-là, dès qu'on a frappé au niveau de la nuque, le cadavre est par terre. Maintenant, les sorciers qui sont réunis vont faire ce qu'on appelle le tirage au sort. C'est-à-dire, on va commencer par proposer le nom de 5 bêtes. 5 bêtes différentes. 5 bêtes différentes, on propose. Et après avoir proposé, ce qui va se passer, c'est quoi? Après avoir proposé, qu'est-ce qui va se passer? C'est que, par exemple, on va parler d'une chèvre, d'un porc, d'une vache et tout.
Maintenant, on fait le tirage au sort. Si ça tombe en une chèvre, le cadavre sera changé, transformé en une chèvre. Et ainsi, les bourreaux viendront maintenant prendre, ils vont commencer à dépecer pour commencer à donner. Voilà. Ah, ok, ils ne mangent pas l'homme tout en étant ayant le parti du corps humain. Non, on va dépecer. Ah, ok. Mais ça sera transformé en un animal. Oui, en une bête. Ça devient la viande d'une bête. Et c'est comme ça. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Premièrement, ils vont manger. Maintenant, au cas où il y a des sorciers qui veulent monter de grade, quand on veut faire monter les sorciers de grade ou d'échelon, qu'est-ce qui va se faire? La personne, dès qu'on frappe sur la tombe et que la personne sort, cette fois-là, on ne va même pas utiliser l'œuf pour neutraliser sa conscience en écrasant l'œuf sur la tête. On ne va même pas faire le tirage au sort. À ce moment-là, il y a de grosses marmites. Donc de grosses marmites posées sur le feu de bois. Et à l'intérieur, il y a de l'eau à l'ébullition. Qu'est-ce qu'on va faire? On prendra la personne telle qu'elle est et on va la jeter là-bas. Donc il y aura d'abord, la personne mourra suite à la douleur de l'eau qui est déjà à l'ébullition. La personne va commencer à sentir ses douleurs. Oui. La personne peut crier, pleurer, il n'y aura pas de secours. Et ce n'est qu'après, dès que la personne meurt dans cette marmite, on va la faire sortir. Et là, on appelle les sorciers qui doivent monter de grade. Et ces sorciers, sans dépecer, c'est eux-mêmes qui vont maintenant commencer à manger le corps là en désordre pour monter de grade. Maintenant, lorsqu'on a déjà changé ou transformé le corps en une bête, le bourreau aussi, après avoir découpé, après avoir dépecé, qu'est-ce qu'il va se faire? On va faire venir les mamans sorcières, ainsi que les femmes du cimetière. On va leur donner cela, la viande de bête, donc je dirais la chair humaine, changée en viande de bête. On va leur donner pour venir avec ça dans le marché. Dans le marché du monde des humains. Et elles entrent avec ça dans le marché pour vendre viande de vache, viande de bœuf, viande de chèvre, de porc et tout ça. On vend. Vous devez savoir que le marché, c'est ce qu'on appelle le dépotoir des démons. Oui. Donc, dans chaque marché, Lucifer, Satan a déjà affecté à chaque marché 6 légions de démons. Et quand on parle d'une légion de démons, vous voyez 13 000. Donc 13 000 démons. Donc quand on a 13 000 démons, c'est ce qui forme une légion. Maintenant, quand on a 6 légions, ça fait déjà 78 000 démons. C'est ainsi que dans le marché, le nombre d'êtres humains comparé aux démons, ce sont les démons qui sont en grand nombre. Donc les démons sont plus nombreux que les humains dans le marché. Et ainsi, les étalages, là où il y a ces nourritures-là, suyées bien sûr, chair humaine transformée en viande de bête, non seulement il y a ça, il y a aussi le sang humain tiré dans le cadavre, on transforme, ça devient de l'huile de palme. Il y a aussi, il y a des fois, dans le monde des sorciers, on peut tuer quelqu'un, on laisse le corps, on laisse ça, on l'abandonne pendant 4 jours. Et après 4 jours, qu'est-ce qui va se passer? Après 4 jours, qu'est-ce qui va se passer? Après 4 jours, le corps commence à gonfler. Et quand il commence à gonfler, il commence à se décomposer. Et quand ça commence à se décomposer, le corps, en décomposition, sécrète un liquide. Voilà. Ce liquide-là, cette eau-là, le sorcier l'utilise. Des mamans sorcières utilisaient ça pour fabriquer des beignets et tout. Et il y a cette eau-là qui est recherchée par certains satanistes qui ont des boulangeries pour faire le pain et attirer le client pour acheter. Or, voilà, on fait comme ça et on transforme les doigts des cadavres, ça devient soit on les transforme pour devenir de gros frétins, ou on transforme encore pour devenir des cigarettes. Pasteur, ici, je comprends bien que le corps humain, pourquoi les sorciers, pour avoir de puissance, pour faire quelque chose, utilisent le corps humain? On sent que, ou les parties du corps humain, on sent que dans le corps humain, il y a une puissance. Oui, il y a une puissance, mais cependant, pour des pratiques sataniques, là, on cherche beaucoup plus les parties intimes. Les parties intimes, il y a certaines personnes
il y a des temps lors des accidents, parce que les membres de famille vont pour prendre le corps, ils trouvent la personne avec des parties qui manquent, des parties intimes. Là, oui, il y a une puissance, mais cependant, pour des pratiques sataniques, là, on cherche beaucoup plus les parties intimes. Les parties intimes, il y a certaines personnes, il y a des temps lors des accidents, parce que les membres de famille vont pour prendre le corps, ils trouvent la personne avec des parties qui manquent, des parties intimes. Là, c'est pour certaines pratiques liées à l'occultisme, voilà. Mais pour ce qui est de la transformation de la chair humaine en une viande de bête, l'objectif c'est la possession démoniaque. Oui, on cherche à posséder, donc à faire que les gens soient sous un envoûtement. Voilà. Parce que quand on transforme le doigt, ça devient des cigarettes. Les gens qui fument ça doivent savoir qu'il y a des démons qui font leur entrée dans leur vie. Il y a aussi des vrais pains, il y a beaucoup de choses. Il y a même les faux prophètes. Les faux prophètes qui donnent de l'eau aux enfants de Dieu. On pouvait leur donner aussi, les prophètes sataniques, on pouvait leur donner aussi cette eau-là qui venait de cadavres en décomposition. Même dans l'église catholique, lorsque le prêtre utilise l'eau, en réalité ce n'est pas l'eau ordinaire. Il y a des gens qui se disent que c'est de l'eau qui vient de Lourdes, qui vient de la grotte de Lourdes. Non, c'est démoniaque. Parce qu'une fois qu'il y a l'eau qui est dans un vase et que le prêtre fait ce signe, ce signe, le signe de la croix, le signe de la croix, faisait ça, fait ça. En fait, le signe de la croix, ça comporte les 4 éléments de la croix kabbalistique. Donc, en fait, il y a des démons qui sont invités là-bas. Il y a Mogoa et Jules Maëmon qui entrent là-bas. Et il y a de l'eau qui vient du monde des ténèbres qu'on remplace. Et lorsqu'on commence à aspirer sur les fidèles, c'est un envoûtement qui s'est fait sur leur vie. Je parlerai avec les détails lorsque je vais aborder la partie de la magie sainte. Que ça soit une eau bénite, ce n'est pas l'eau bénite n'existe pas. L'eau bénite n'existe pas. J'ai parlé des faux prophètes aussi. Les faux prophètes quand il y a des gens qui s'amènent chez eux, on leur donne de l'eau pour utiliser et tout. Voilà. Mais en fait, il y a d'autres personnes qui disent, en tout cas moi, le prophète ne m'a pas donné de l'eau. J'ai pris de l'eau chez moi au robinet. Je suis allé avec mon bidon, j'ai amené là-bas, il a juste prié pour ça. Et voilà. Là, il faut comprendre. La magie et les magies, seulement devant un profane. Deux magiciens entre eux ne peuvent pas faire la magie. Parce que quand quelqu'un fait un spectacle de magie, entre lui et le spectateur, il y a ce qu'on appelle le voile de l'aveuglement. Je donne un exemple. Un magicien, il dit, je vais faire la magie. Il dit, allez, donnez-moi un caillou, un petit caillou. On lui donne, il le met dans sa main. Il ferme la main, après quelque temps, il prononce quelques formules, après il ouvre sa main. Il ouvre sa main, vous regardez, il n'y a pas de caillou, mais il y a un bonbon. Alors on va acclamer, on va dire qu'il a fait la magie. Mais en réalité, pendant qu'il faisait les incantations, il y a un démon qui est venu. Ce démon-là, les spectateurs ne le voient pas parce qu'il y a un voile. Voilà, maintenant, le démon vient, il prend le caillou, à la place, il met le bonbon. Tout ça, c'est invisible. Et le démon part avec le caillou, lui, quand il ouvre, c'est le bonbon. Les gens acclament. Mais en réalité, c'est ce qui se fait aussi chez les faux prophètes. Pendant qu'il est là, vous amenez votre bidon rempli d'eau, il commence à prier, il prie, il fait des déclarations là-bas. Voilà. Et vraiment, pendant qu'il prie, il y a le bidon qu'on prend. Le bidon qui contient l'eau ordinaire, on va déverser. Et on remplit le même bidon avec de l'eau qui vient des ténèbres. Et on vous met là-bas. Et puis, vous partez. Vous arrivez à la maison, vous déversez une quantité dans l'eau pour vous laver. Et il y a, je ne sais pas, vous aspergez dans la parcelle, dans la nourriture, dans la boire et tout. Des démons. Voilà. Et en fait, revenons un peu sur le marché. Et on peut dire que on a les marchés, beaucoup de choses que l'on vend dans différents marchés sont possédés, sont hantés. Oui. Et aujourd'hui, beaucoup de gens peuvent dire, par exemple, ceux qui sont à l'étranger, ceux-là qui sont, par exemple, dans des pays occidentaux. Il y a des supermarchés. Les supermarchés. Mais même là-bas, ça s'est fait. Même là-bas, ça s'est fait. Ça s'est fait même là-bas. C'est ce que je peux donner comme conseil. Il est vrai, je viens d'expliquer cela. Il est vrai que, premièrement, par rapport au manger et le boire, par rapport à ça, qu'est-ce qui se fait? Ce qu'on doit comprendre, c'est quoi? Les étalages sur lesquels il y a ces nourritures souillées.
Sur ces étalages-là, il y a une main. On appelle ça la main d'appel. Alors quand les gens entrent, cette main fait ça. Donc cette main, elle attire les gens pour qu'ils achètent des choses sur eux. Ça se passe d'une manière spirituelle. La main, elle est invisible aux yeux charnels. Elle vous attire pour que vous puissiez payer. C'est l'esprit qui attire. Voilà. Alors cette main, elle vous attire. Parce que le corps, c'est l'enveloppe de l'esprit. Et directement, si l'esprit est attiré, vous allez vous rendre là-bas. Maintenant, qu'est-ce qui doit se faire? La Bible dit, parce qu'on peut se poser la question, si nos marchés sont envahis par les sorciers, si nos marchés sont envahis par des choses souillées qui viennent de ténèbres, alors est-ce que nous allons rester maintenant affamés ou nous allons passer tout le temps dans un état de jeûne parce que les sorciers ont envahi nos marchés? Non. La Bible dit dans 1 Corinthiens 10, 25 à 26, la Bible dit mangez de tout ce qui se vend au marché, sans vous enquérir de rien par motif de conscience, car la terre et tout ce qu'elle renferme appartient à Dieu. Voilà. Ça c'est bien, c'est valable pour un chrétien. Un chrétien qui craint Dieu. La Bible dit dans 1 Corinthiens 6, 19, la Bible dit, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui habite en vous? Voilà, le Saint-Esprit. Or, quand un chrétien arrive au marché, il arrive là-bas, étant sous la mouvance du Saint-Esprit. Cette main d'appel, c'est une main démoniaque. Un démon ne peut pas appeler le Saint-Esprit. Voilà. Un démon ne peut pas. Ainsi, celui qui a le Saint-Esprit, dès qu'il arrive au marché, l'Esprit de Dieu va l'orienter là où il y a des choses propres. Il va acheter et il n'y aura pas de dégâts. Il n'y aura pas des effets néfastes. Mais cependant, ceux-là qui ont des problèmes dans leur relation avec le Seigneur, vous savez, le tout n'est pas de dire que je suis chrétien. Le tout est d'avoir une conscience tranquille. Parce que si je marche avec Dieu, je suis conscient de mon état. Je suis conscient que je marche dans une communion parfaite avec le Seigneur. Là, ma conscience va témoigner cela. Nous avons tous un témoin gênant. Ce témoin gênant, c'est la conscience. Alors, si on a des problèmes par rapport à la conscience, le remède par rapport à ça, c'est quoi? C'est prier pour tout article qu'on achète au marché, tout produit. Il est dit dans 1 Timothée 4, verset 5, la Bible dit, tout est sanctifié par la prière et par la parole de Dieu. Vous achetez afin de consommer, vous priez pour ça, afin que par la prière, que cela soit sanctifié, afin que quand vous allez manger, il n'y aura rien de grave. Et pour terminer avec le problème des faux prophètes, c'est que les gens doivent savoir, c'est que la puissance de Jésus n'est pas dans l'eau. La puissance de Jésus n'est pas, elle n'est pas dans l'huile. La puissance de Jésus n'est pas non plus dans le feu, mais la puissance de Jésus est dans la parole. La Bible déclare dans Jean 8, 32, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Cette vérité, c'est la parole de Dieu. Regardez le scénario lié à la résurrection de Lazare. Lazare était dans le sépulcre. Ça fait déjà 4 jours. Jésus est arrivé, il a ordonné seulement que la pierre soit ôtée. Jésus n'était pas entré physiquement dans le sépulcre. Mais Jésus est resté physiquement à l'extérieur. Il a crié, Lazare, sort. Ce qui était entré dans le sépulcre, c'était la parole. Et Lazare qui était mort, lorsqu'il a été touché par la parole l'a ramené de la mort à la vie. Donc c'est la parole de Dieu qui libère, c'est la parole de Dieu qui délivre, c'est la parole de Dieu qui guérit, qui bénit. Voilà pourquoi aujourd'hui nous devons mettre vraiment un accent particulier sur l'importance de la parole de Dieu. Voilà. La parole de Dieu. Et pour terminer totalement par rapport à aujourd'hui, j'aimerais dire seulement ceci. Il arrive des fois qu'un homme de Dieu est en train de prier pour un cas de maladie, pour je ne sais pas quoi. À l'instant, le Seigneur lui donne une révélation. Le Seigneur lui dit, prends cette eau, prie pour ça et donne à la personne. Là, c'est le Seigneur qui ordonne. Ce n'est pas une formule. Ce n'est pas une habitude. C'est comme aujourd'hui, il y a des gens, dans leur église, c'est l'huile, ce sont des pommes, c'est de l'eau, c'est ceci, et on commence à vendre. Il y a des gens, non, je dois aller au Nigeria, je dois aller je ne sais pas où, il y a de l'eau bénite, il y a le sang de Jésus en bouteille, il y a l'onction, ceci, et ça se vend. Non, ça c'est être des mercenaires.
de mercenaires dans l'église du Seigneur. Donc, il y a des choses qu'il faut éviter. Et déjà partant de cela, on peut dénicher déjà le faux. Oui, le faux, parce que quand vous avez des formules, Dieu, on ne peut pas le limiter dans un système. On ne peut pas le limiter dans un système. Donc Dieu ne peut pas être contenu dans une dimension. La capacité de Dieu est tellement multidimensionnelle, et Dieu est aussi multisystème. Donc il est Dieu, il est souverain, il fait ce qu'il veut, quand il veut et comme il veut. Donc on ne peut pas imposer à Dieu un rythme précis pour dire que non, là-bas, il faut avoir de l'eau, il faut avoir de l'huile, il faut ceci, il faut cela. Non. Donc il faut vraiment comprendre que l'église de Dieu est aussi envahie par des mercenaires. Des gens qui font de l'église une caverne de voleurs. Donc voilà, vraiment il faut faire très attention. Il faut vraiment, il faut dire ceci, que les enfants de Dieu doivent comprendre que être chrétien, c'est être doté d'une responsabilité. C'est vrai, il y a des cas pour lesquels on peut prier pour vous. Il y a aussi des cas où vous engagez seulement votre foi. Vous priez, le Dieu du ciel, le Dieu qui vous connaît, il va vous exaucer. Amen. Il est Dieu. Voilà, c'est vraiment très très profond. J'ai envie de dire Amen. Parce que vous comprenez que la Bible dit mon peuple périt par manque de connaissances. Et pour moi, c'était vraiment une révélation aujourd'hui. Et je comprends qu'il faut avoir la parole. Il faut connaître, il faut avoir la parole des dieux. C'est cette parole qui nous permet vraiment de faire de grandes choses, et cette parole à nous produit des miracles. Alors, merci à vous, vous étiez nombreux, tellement que le temps, les minutes s'égrènent, nous sommes obligés de nous arrêter par ici. En tout cas, c'était pour nous un réel plaisir de vous servir. N'oubliez pas, abonnez-vous massivement sur cette chaîne YouTube, Jonas Lonkotompala, chaîne officielle. Nous vous aimons de l'amour du Christ et on ne va pas terminer sans prier. D'accord. Voilà. Notre Père, toi le véritable Dieu, notre Père céleste, toi le Dieu qui nous connaît, qui nous aime. Seigneur, tu as abandonné la gloire au ciel pour chercher ceux qui étaient perdus. Nous voulons faire recours à toi et recommander tous ceux qui ont suivi ce témoignage, tous ceux qui ont suivi cette émission, nous voulons les recommander entre tes mains. Toi qui connais la souffrance de ton peuple, toi qui connais le besoin de tout un chacun, toi qui connais les différentes préoccupations de tes enfants, je viens au-devant de toi, Seigneur. Je viens au-devant de toi, Jésus, pour te présenter ton peuple. Je sais que ta main n'est pas courte. Laisse que cette main puisse toucher et visiter tes enfants. Chacun selon ses besoins, chacun selon ses problèmes et ses préoccupations. Oui, éternel, mon Dieu et mon Père, accepte d'accorder le pardon à ceux qui étaient dans les erreurs. Accepte, oh Dieu, d'éclairer ceux qui étaient dans le ténèbre. Accepte de briser les chaînes et de couper le lien de tous ceux qui étaient prisonniers et captifs du diable. Mon Dieu, mon Père, nous avons déposé la semence. Laisse que cette semence soit arrosée par la puissance du Saint-Esprit afin de germer et de produire des fruits. Le fruit que nous voulons voir, c'est la conversion, la repentance, le salut, la délivrance et beaucoup de choses pour la gloire de ton nom. Merci Seigneur pour tout. Merci pour tout Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Bénis le frère Teddy qui nous a présenté, le frère Bonny qui était à la caméra. Nous te supplions de leur faire du bien, car passant par ce qu'ils font, ils font de toi leur délice, alors accorde-leur ce que leur cœur désire. Je bénis Seigneur tous ceux qui nous ont suivis, que ta puissance agisse, que ta parole, Seigneur, trouve de la place dans leur cœur, au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et notre Roi. Amen. Amen. Amen, amen. Halleluja, soratsika ny tompo. Ny amin'izay fijoroana vavolombelona izay tapany fahadimy a. Finahitra ho an'i Jesosy irery ihany a, ho azy etra mitondra indrindra ho mandrakizay. Halleluja. Dia anazava an'ilay izy zany aho a, dia rehefa avy eo tsika mivavaka.
fanahy masina ny no anazava amintsika zay tiany ambara eto indray a. Alléluia. Ny ten'Andriamanitra nomeny zany a teo a de Isaia 9:20 andiny faharoapolo. Isaia 9:20 andiny faharoapolo a. Vakiko izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ho amin'ny lalàna sy ny tenin'ny vavolombelona ihany, raha tsy miteny araka izany teny izany izy, de olona izay tsy posany fahazavany maraina. De nanome ihany koa izy Efesiana 5:5 andiny 9 ka hatramin'ny 10. Alléluia. Efesiana 5:5 andiny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa maizina ianareo fahiny fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa ankehitriny. Mandehana tahaka ny zanaky ny mazava, fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitiana. Ajanoko hatramin'ny 7 zany. Amen. Hitantsika zany hoe ny ambarany teo zany a de ny amin'ny fijoroana vavolombelona izay hoe nanafahan'ny tompo azy zany. Zava-dehibe ny fijoroana vavolombelona ataontsika amin'ny nanafahan'i Jesosy atsika. Raha ohatra ianao mbola tsy samy mijorombelona pahabe masony olona nanafahan'i Jesosy ianao, ny nataon'i Jesosy amin'ny fiainanao, dikan'izay zany ianao mbola misy zavatra ao zany mbola atahoranao, mbola misy zavatra misakasakana anao. Fa jereo nge ny olona rehetra nafahan'i Jesosy anao anatin'ny Baiboly de manandratra an Jesosy manome voninahitra azy. Ilay lehilahy malemy izay ny ao amin'ny asana apôstôly izay nijerentsika farany teo, ny tsara endrika, rehefa natsangana Jesosy izy a, nalemy izy nitsangana de nanome voninahitra an'Andriamanitra. Nijoro vavolombelona izy teny nanoloana an'ireo fariseo mpanolo-dalàna. Alléluia. Tao ihany koa ilay lehilahy izay voafatry ny devoly be dehibe legiona, de rehefa avy eo izy ny rahan'i Jesosy ndeana de lazao izy izay rehetra nataoko aminao. Ilay vehivavy Samaritana, maro zany olona nafahan'i Jesosy tao anatin'ny Baiboly. Ka tsika raha témoignage zany, raha vavolombelona, ny hoe vavolombelona velona, vavolombelona hita mivaingana amin'ny fiainanao. Amen. Tsy afaka ho vavolombelona atsika raha mbola misy zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Lasa amin'izay fotoana izay manao mijoro vavolombelona lainga ianao. Amen. Fa ianao zany hijoroanao vavolombelona de tena zavatra miharihary. Lalovanao amin'ny fiainanao, hita mazava tsara. Amen. Amin'izay tsy hampangano devoly ianao hoe io izy mijoro vavolombelona nefa mbola miaina amin'ilay zavatra teneniny. Amen. Fa mila zany afaka ianao vao ho vavolombelon'i Jesosy. Mila afaka ianao vao mandeha mitorony amin'ny hafa ihany koa. Ataontsika ahoana zany andeha afaka ny hafa tsika nefa tsika mbola voafatotra. Dikan'izay ny olona taritinao olona voafatotra ihany koa. Alléluia. Fa mila afaka tanteraka aloha ianao. Reo mpianatra reo inona ny tenenin'i Jesosy amin'izy ireo? Mandehana ho izy ho vavolombeloko ianareo. Asan'Apôstôly 2:1 ho vavolombelon'i Jesosy izasy ianao. Manomboka ao Jerosalema ho izy. Mila vavolombelona afaka Jesosy. Amen. Afaka ianao amin'ny fahotana, amin'ny geja, amin'izay rehetra nangeja anao hatramin'izay, amin'izay fotoana izay ianao mijoro vavolombelon'i Jesosy fa tsy ho an'ny tenanao. Amen. Ka izay le hoe ny teneniny teo zany hoe Isaia 9:20
dia izy hoe ho amin'ny lalàna sy ny teny vavolombelona ihany raha tsy miteny araka izany teny izany izy dia olona izay tsy posahany fahazavany maraina. Tsy posaka aminao mihitsy mazava raha ianao misy zavatra ngezabe natao amin'i Jesosy aminao nefa tazotazominao any aminao le izy, nefa le izy azoninao anao, nefa le izy mbola fenofeninao, izy ary no atahoranao, izy ary no menaranao. Raha menatra izy anareo Jesosy dia menatra anareo koa eo anatrehany raiko sy ny anjeloko. Dikan'izay tsika tsy mila menatra ny izy na matahotra iza. Amen. Raha tena ho vavolombelon'i Jesosy, tsy hoe miady ianao, fambaranao ny marina, satria ame lalan'iny ny amonjenao ny fanahy hafa ihany koa. Alleluia. Na ny zavatra fenanao, ny lalovanao, tsy zavatra fenanao. Satria ny tiany Jesosy misy olona nohany mety anatin'ny situation iny koa tiany Jesosy afahana amin'ny alalanao. Ka vavolombelona izy ary tsika. Vavolombelona zany ho fahazavana. Amen. Dia niteny izy Efesiana 5:5 hoe fa ianareo izy teo aloha dia maizina. Amen. Maizina tsika teo aloha ry havana, maizina. Ny fiainantsika teo aloha ohatra mpandainga, mpamitaka, mpijangajanga, mpanompo sampy, mpisotro toka, dia rehefa ao amin'i Jesosy amin'izay inao izy fa efa mazava ao amin'ny tompo izy ianareo ankehitriny. Tsy le fiainanao teo aloha tsono zany ny fiainanao fa efa mazava ianao. Amen. Dia rehefa mazava mandehanao izy tahaka ny zanaky ny mazava. Halleluja. Tsisy aroronao maizina itsony fa ny vokatry ny mazava izy dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsiana. Raha mazava ianao, vokatra entinao dia marina, vokatra entinao dia mahitsy. Halleluja. Amen. Tsisy sakasakana. Ka zay zany no nandraisany andro tenin'Andriamanitra reo lay fijoroana vavolombelona nataon'i Jesosy taminy. Satria izy misy miteny aminy, misy miteny hoe nahoana no devoly foana, ny asan'ny devoly foana no ambara. Dia nanazava izy hoe tsy devoly mihitsy no mena voninahitra, tsy ny devoly mihitsy no mena voninahitra, fa le asan'ny Satana, asan'ny Satana izay namatorany anazy teo tsy azo tazominao zany. Ohatra za teo ny fatorany tamin'ny fijangajangana, fatorany tamin'ny fisotroana toka, fatorany tany amin'ny boîte de nuit. Halleluja. Na afahan'i Jesosy amin'izay ary dia hijoroako vavolombelona zay zavatra zay. Fa raha tazomiko ana le izy dia dikan'izay ianao zany mbola manafokafona le asan'ny Satana, nefa iny mila devolenao, mila ambaranao mba ho menatra ilay Satana. Satria ny zavatra ataony tsy tiany mihitsy ho fantatra, zay le zavatra maizina, tsy tiany ho fantan'olona. Zay le hoe amitakotakona le izy dia tsy ambara, dikan'izay mbola an'ny Satana. Fa ao amin'i Jesosy mazava miharihary, mazava, tsy zavatra miafokafona zany ao amin'i Jesosy. Halleluja. Fa matola izy mbola fenipeninao, dikan'izay ianao mbola teo ao amin'ny aizina. Fa le zavatra ao amin'i Jesosy mila miharihary, mila mazava. Halleluja. Ny voalohany indrindra mazava nytendreo izy no danger voalohany. Raha tsika mijoro vavolombelona, ohatra resiko ohatra zany hoe ohatra za eto mijoro vavolombelona tsy mora ny ataka mahazo anahy. Atakeny devoly satria tsy tiany, manina moa ny atakeny, satria tsy tiany ambara le asa ratsiny, tsy tiany ho fantatra satria fantany misy fanahy hovonjena any raha vao midevole iny secret. Halleluja. Ka tsisy fanandratana ny Satana mihitsy, tsia. Fa Jesosy au contraire, Jesosy no sandratra ao, Jesosy no mena voninahitra satria misy fanahy any hovonjena. Halleluja. Misy fanahy ny hovonjeny Jesosy amin'ny alalan'ny témoignage iny. Raha tsika zany dia asan'ny devoly foana ny ambarany ao, tafiny devoly foana ny ambarany ao,
aokatsika hitandrina zany amin'izay fa Jesosy no mampiteny an'le olona anafany zay rehetra mbola voafatotry ny devoly ihany koa. Misy zao ny voafatotry ny devoly manambady, misy ny voafatotry ny sorcier. Ahoana re anafaka n'iny olona iny? Ahoana afaka azy? Mety hisy olona ankasihin Jesosy amin'ny alalan'iny no ampisokatra ny masom-panahintsika. Mazava ny teny hoe ho anazy izy le izy fijoroam-vavolombelona, fa ho antsika miaino dia révélation, ho antsika miaino dia mampisokatra ny masom-panahintsika. Alléluia. Ka antsika mila mijoro vavolombelona ho an'i Jesosy. Amen. Aza tazomina ho anao, aza mentra misy olona misakana anao tsy hijoro vavolombelona ho an'i Jesosy, de aza manaiky an'izany ianao fa ianao andeha araka ny fahazavana, ianao andeha araka ny arakaraka ny joroantsika vavolombelona ry havana, mitombo ny zavatra ataon'i Jesosy amintsika. Alléluia. Amen. Efa ianao mijoro vavolombelona, vita ny nataonao, efa ny Jesosy ny sisa, izy mikasika an'le olona rehefa avy eo. Amen. Ka ny zavatra rehetra nanovan'ny Tompo anao aza tazomina ho anao samy rery. Mila revelena, satria raha ohatra antsika zao anao combat, de raha nazava izy rehefa antsika nareo izy anao combat spirituel, antsika anao combat spirituel, de mila fantatra antsika le zavatra anaovantsika combat. Mila fantatsika fa tsy mandehandeha fotsiny. Mila zany fantatsika ve izao mila edivana, ato zany mila atao combat. Amin'izay le combat ataontsika efficace, amin'izay le combat ataontsika tonga any amin'ny toerana misy any amin'izy ireo mihitsy tena hoe manimba zavatra, ahoana mazava koa hoe misy zavatra tena hoe mikorotana any amin'ny monde des ténèbres amin'le vavaka ataonao, amin'le combat ataonao, tena hoe tsy mahetsika izy ireo, tsy afaka manao ny asany izy ireo. Zay vao dikan'izay ianao maharesy, dikan'izay maharesy ianao amin'ny herin'i Jesosy ao anatinao. Alléluia. De mila revelena zay zavatra zay. Mety teo aloha zao tsika tsy nahalala zany hoe iady amin'ny mpamosavy zany, fa ahoana ny azoantsika an'izay révélation zay? Avy amin'ny témoignage zay henontsika, avy amin'ny fijoroam-vavolombelona zay henontsika. Amen. Mety teo aloha koa zao tsika tsy nahalala hoe ny fanahy manambady de mety atonga any amin'ny elo. Mety maro be zao tsy mahalala an'izany. Ny tafiny devoly amin'ny alina mety tsy halala anao, mihinana sakafo matory de anao tsy atonga any amin'ny elo zay. Nefa Jesosy manomboka mirévélé an'izany amintsika satria mba hitsangana antsika, mba halalantsika, mba hanavotana ny fanahintsika. Satria tsika tsy nahalala teo aloha de le devoly miabize antsika an'izay zavatra zay, manararoatra antsika ao anatin'izay. Fa rehefa fantantsika amin'izay izy, mitsangana antsika mivavaka, mitsangana antsika manohitra an'le izy. Alléluia. Ka tsy misy fanandratana ny Satana mihitsy, tsisy position, au contraire vao maika izy manafika antsika, satria tsy faly, satria dévolena ny secret. Jesosy mihitsy no gainé amin'izay fotoana zay. Jesosy no mandresy amin'izay fotoana zay. Alléluia. Misy fotoana ohatra izy mampanonofy antsika, na misy fotoana ohatra zany Jesosy ny fiasan'Andriamanitra zany tsy takatra ny saintsika. Misy fotoana ohatra zao hoe za zao ohatra zao misy zao zany matory, misy fanahy ohatra nafika anao mahita biby lava, dikan'izay iny tiany Jesosy hitsanganako anao combat spirituel. Dikan'izay zany mirévélé aminazy Jesosy misy esprit anafika anao. Hitantsika amin'izay, izay ny tokony tsy anaovantsika, tintina ny nofy ambaran'i Jesosy amintsika. Alléluia. Matoy iny asehony anao dikan'izao hitsangananao hivavaka, anohitra n'iny esprit iny. Alléluia. Ohatra manofy ianao fanahy manambady, anafika anao, dikan'izay mpitsangana Jesosy ianao hikomba amin'io fanahy io. Fa na manafika anao tsy hoe tonga de malemy ianao ty afantafile fanahy manambady. Non, mitsangana ianao de miady. Amen. Arakaraky ny edivanao ivavahanao no andresenao azy.
tsy afahany manantona anao tsony, tsy afahany anafika anao tsony. Ny fanahy zazavavin-drano tahaka an'izany, ny fanahy Jezebel ohatra zany mirevele anao Jesosy, manofy anao, ohatra manofy anao misakafo, dikan'izay Jesosy miteny anao hoe misy sorcier miabize anao, misy sorcier mampiasa anao, mitsangana anao hanohitra an'io. Amen. Izay le hoe révélation men Jesosy atsika. Dikan'izay rehefa anao mitsangana mivavaka mangataka ny rahan'i Jesosy, mangataka ny fanahy masina, manao combat spirituel, dia amin'ny fotoana iny hitanao fa mihena ny tafika ataon'i Jesosy satria manomboka mahazo hery anao. Fa raha herinao ihany tsy havitan'io, tsy haresy an'io, fa ny herin'i Jesosy. Ka mba mazava amintsika amin'izay. Zay zany le hoe révélation. Misy révélation hoe hitantsika témoignage, misy révélation men Jesosy amin'ny nofy. Amen. Na manofy anao alika na saka manenjika anao, dikan'izay iny zany tiany Jesosy ciblena hoe roi io devoly io fa amono anao. De nanazava amin'izay izy ny faharoa, zay zany le momba le témoignage. Nanazava amin'izay koa zany izy ny amin'ny fijoroana ny azafady. Ny manaraka hoe nazavainy zany hoe nisy vehivavy izy nanasa anazy tao amin'ny groupe de prière. Zany hoe io vehivavy io zany ao anatina groupe prière, de mety hoe nisy fifankazahoana zany izy ireo, dia nanasa azy hivavaka hiaraka amin'izy ireo. Ity mihitsy zany no tokony ataontsika zanak'Andriamanitra, ty plasy nisy an'ity vehivavy zay tantarainy ty. De tonga tao amin'ny fiangonan'izy ireo zany izy, de tonga tao nefa izy mivavaka izy ireo, de mody mivavaka izy nefa tsy zavatra fantany noho izy nanivavaka. Fa dikan'izay efa iraky ny Satana izy napotika ny fiainan'ity vehivavy ty. Tsy hoe lehilahy rehetra zay hitantsika dia hovadiko. Nefa tsy fantatrao fa iraky ny Satana le izy. Anapotika ny fiainanao. Anapotika ny fiainanao satria mety misy ministère miandry anao. De iny irahan'ny Satana isakana an'le efa hoe grand ina moa tianako tenenana azy hoe fanomezana efa homany Jesosy anao. De efa fantatry ny Satana le izy. De maniraka olona izy isakana an'iny, anapotehan'ny fiainanao. Ka tsika zany mahazanak'Andriamanitra tsika, mahakristianina tsika, de mila tsika manontany an Jesosy foana. Halleluja. Na io vazaha manambola tohina, na izy manatobila liksa, mivavalo antanio Jesosy. Halleluja. Mety tsy anjara ho anao, mety olona tsotra ry tonga hanambady anao, ngataka anao, mety iny ny atsara anao, fa aza maimaika amin'le zavatra hita ety ivelany. Ara izy ny faharoa tonga tao am-piangonana izy, de nambara izy misy tonga am-piangonana hyperturbe fotsiny fiangonana. Tena marina zany, tena marina io zavatra tenenino. Na izy tsy satanista, na izy tsy franc-maçonnerie, tonga am-piangonana juste tonga fotsiny présence du corps le olona. Misy ny sasany ohatry zany fotsiny. Tonga io sady tsy ny ten'Andriamanitra, antaninao ina ten'Andriamanitra voaray tao fa tsisy raha voarainy avy eo. Tsy zavatra azony avy eo. Ino ary ny dianao any am-piangonana? Inona ny dianao any am-piangonana rehefa tonga any ianao? Na tonga rehefa fotoam-bavaka, tonga ny fianona ten'Andriamanitra, ny sasany miresaka, sasany matory. Amin'izay fotoana zay, le devoly mandefa le esprit lourdaire. Zay zany mila fantatsika hoe za zany mila mikomba amin'ity torimasoko ty. Satria rehefa voanao iany tenin'Andriamanitra ka matory, dikan'izay le devoly zany mandefa esprit ahatonga anao tsy fantoka amin'le tenin'Andriamanitra, satria fantany hoe ty ny tenin'Andriamanitra koa, satria ao amin'ny teny izy no manova. Le tenin'Andriamanitra no manova atsika. Izay na tonga Jesosy ny tenany izy aty Nicodemus, raha tsy ateraky ny fanahy sy ny rano ireo tsy miditra ny fanjakany lanitra.
Ny sasany miteny hoe rano batisa, tsy batisa zany io. Le batisa misy olona vita batisa nefa mbola fiainana ny fiainany teo. Fa ny tenin'Andriamanitra no rano manadio. Ny tenin'Andriamanitra no manova. Io tenin'Andriamanitra io no manasa antsika raha raisitsika. De le tenin'Andriamanitra enona atao pratika. Atao pratika ny tenin'Andriamanitra enona. Fa tsy hoe enona fotsiny miditra amin'ny sofy akavia mivoaka amin'ny sofina akavanana, miditra amin'ny sofy akavanana mivoaka amin'ny sofina akavia. Non, tsy izay mihitsy. Tsy izay. Fa enona de mandeha araka ny tenin'Andriamanitra isika. Marina fa tsy mora manatanteraka an'izay. Fangatahantsika ny herin'ny fanahy masina hiaraka amintsika, anampy atsika. Alléluia. Tonga ao am-piangonana le olona na sa izy miresaka de enao zany, enao ihany mamitaka ny tenanao. Mamitaka ny tenanao amin'izay fotoana izay. Amen. Tsy hifantoka amin'le tenin'Andriamanitra ianao fa izy tonga fotsiny sao de antanina isan'andro tsy tonga fa izy ianao. Sao de tany pasteur maniany tsy tonga. Sao de zao, sao de zao. Olona angadianao any am-piangonana. Jesosy ny antondianao any. Amen. Jesosy ny antondiantsika any. Misy tonga fotsiny anabataba. Misy tonga fotsiny tonga any tsy mifantoka. Tsika natao mpianatra. Mpianatra zany discipline ny vatana zay ngamba nenotsika farany teo. Mila manao discipline ny vatantsika atsika. Rehefa tianao Jesosy, tianao amin'ny fonao rehetra izy, de vonona ianao anaraka zay rehetra teneniny. Vonona ianao nanao sacrifice ny tenanao azy. Alléluia. De teo le vehivavy de nitondra mbavaka ho azy satria anambady azy izy. Hoe andeha anambady azy nefa fantatsika rehefa nazavana teo hoe tsy anambady zany fa andeha fotsiny anadaladala. Zay hoe iraky ny satana satria izy hita hoe satanista. Efa grand satanista zany izy eo. De le vehivavy nefa nitondra mbavaka. Hoe avy amin'ny Jesosy marina ve izy io? Omeny Jesosy vadiko marina ve? Hitantsika fa nandeha tany amin'ny vehivavy nitomany an-dranomaso. Fa inona izy mampitomany anao? Izy efa mahalala ny zavatra ho teneniny. Satria izy efa manamaso sady efa mahafantatra. Amen. De niteny izy hoe manino ianao izy tsy niteny amiko ny tanao. Ny tako amin'inona izy? Mody fanina zany izy. Zay fa niteny anao zaho katolika. Tsy zay izy fa ny état-d'âme-nao. Mila antsika manontany ny état-ny olona eo amin'ny manodidina antsika. Le ara-panahin'le olona, ny état-d'âme de hoe ny ara-panahin'ny olona io. Mila manontany an Jesosy zany tsika. Jesosy ahoana ara-panahin'ity olona manakaiky anahy ty? Fambaran Jesosy ry havana ambaran Jesosy atsika. Ahoana ny état-d'âme-n'ity lehilahy nambady anahy ty? Ahoana ny ara-panahin'ity olona hiditra tranoko ato ty? Tana hitantsika ngamba fijoroa vavolombelona nataoko any amin'ny vidéo. Le olona niditra tao an-trano izy fa nanaran'i Jesosy anahy koa alalako an'le izy satria raha tsy maintsy mandalo an'ino alalako hoe ay ve zao no tokony atao, ay zao tsy tokony atao. Satria le satana zany, satria fantantsika kristianina fa manaraka ny tenin'Andriamanitra. Raha misy olona sahirana eo aminao, raha misy olona tsy manana eo aminao, raha misy ohatr'izao aminao, mila ianao voalazan'ny tenin'Andriamanitra zany manampy. De zavatra zay nefa raha antsika maha-kristiana antsika. Nefa ao anatin'izay koa miprofity ny diabla. Miditra izy amin'ny lalana fa fantany hoe toepony io zao ndao fa ny anaovantsika azy azo atsika ny ara-panahiny, halatsaka ny ara-panahiny, ahatonga azy angatsika ara-panahiny, antsika olona andehaka ao aminy. Io zavatra rehetra ry havana efa tontolo ny ara-panahy daholo. Fa rehefa atsika manana intelligent, manana le fanahy fahazavan-tsaina, de le fanahy fiton'Andriamanitra, misy ny fanahy fahazavan-tsaina, fanahy ny fahalalana, fanahy manavaka ny fanahy samihafa. Mila angatahantsika atsika ho feno andreo. Amin'izay fotoana izay fantatsika hoe ty plan satana ty.
ty zavatra ty efa fantatro zany fevitra ny Satana ty plan Satana eo anao mangataka an'to inona no tokony ataoko amen fa tsy tam'izany mbola tsy nahalala tsy mahafantatra de fa zay olona rehetra ty ok amen kanefa la izy fandrika taon'ny Satana ka ny olona zany zay efa tonga amintsika na miditra antsika satria nanazava izy fa ohatra olona io izy ohatra olona io nanao nandeha tany amin'ny fanao fanekena tany amin'ny ombiasa nandeha namonjy mpanao piskidy olona io ka mipetraka ao an-tranontsika de fa lalana ho an'ny mpamosavy na ho an'ny satanista na ho an'ny franc-maçonnerie zay rehetra agent de diable zany hoe lalana idiran'zareo ao an-tranontsika nanazava an'izay izy ny antenne ny martana moa le tenko maly faroratra le martana reny de antenne ny sorcier zany hoe antenne n'izy ireo zany caméra n'izy ireo mijery zay rehetra ataonao an-trano zay nazavainy rehetra omaly ny sary ao an-tranontsika reny rehetrarehetra reny antenne ao izy ireo fa izy ireo miditra ao an-tranontsika halleluja raha misy sarisary apetapetatsika mirindrina esory raha ohatra ka sary hitanao hoe tsy avy amin' Jesosy tsy hitondra ninina esory na sary masimary na sary vongana halleluja satria le tranontsika mila madio ihany koa masina ho an' Jesosy raha atonga izy amangy atsika ahoana ary nidirany amin'ny trano ohatra zay satria fantatsika Jesosy fa masina izy mila toerana masina ny ianao ny trano misy ianao amen de rehefa nanontany azy le vehivavy sady nitomany hoe ay ianao izy grand satanista taitra le lehilahy hoe ahoana ny alalanao zay izy noteny anao an'izany zaho izy nangataka sujet de prière amin'ireo mpitarika atao am-piangonana zany de Jesosy ny révélé an'izy ireo hoe satanista io hitatsika mahatsara an' Jesosy fa efa tsika mangataka miteny aminy mirévélé amintsika izy havana halleluja tsy za rehetra manao mitombotomboka izy Jesosy indrana fanjakany lanitra tsy za rehetra hoe miditra ao am-piangonana de izy tsika ho zao anao ho pastery anao tena mety aminao ty asa ty ndao fa anao asan'Andriamanitra eto anao ndao fa zao nefa anapotika ny fiangonana ny diany ao nefa andoto ny fiangonana ny diany ao amen ka raha vao misy anankiray mandoto an'io tranon'Andriamanitra io de fa tsy ao ny fanahy masina mikorotana amin'izay ny fiangonana mila tsika miverina amin'ny fahamasinana marina iny amin'izay zany fantatry ny devoly zany zao vanandro faran'izao hoe manao tomoe andoto ny fiangonana atonga ny fiangonana iditra amin'izay hoe ikorosifahana de tsy miasa tsony ny fanahy masina be dehibe ny fiangonana mitsangana fa tsy eo tsony ny fanahy masina tsy eo tsony Jesosy halleluja mijery fotsiny anao ny tany fiangonana jerenao ny alalanao azy de le olona mivavaka ao de rehefa avy eo nampanginy le vehivavy de nomeny vola tamin'ny tambaziny vola tsy vidina vola mihitsy ny révélation meny toko fa rehefa marina rehefa zay de zay tsy azo ovana tsy azo anampiana ka na omeny vola ary ianao na meny ninina efa zay de zay kanefa rehefa nitamintambeziny iny izy de ohatrany hoe nandala révélation zay ihany koa ohatran'izay ny fanazavany nandala révélation nomeny reo mpitarika ao amin'ny fiangonana ka ho an'izy ary ianao ihany ny foteran'ny devoly rehefa avy eo ianao ihany ny fitany amen fa Jesosy efa niteny hoe zao de zao tsy azo tsika ovana itsika no manao zavatra ambadimbadika satria nanome vola izy de zao ekeko ihany satria nanao an'izao de zao atakarinao vola ny fitiavanao an' Jesosy dikan'izay efa nanakalo vola nefa izy efa nanontany an' Jesosy hoe ambara ho ahy hoe io lehilahy io manao ahoana ny état spirituel ny état d'âme nanambara azy Jesosy nefa noho ny vola izy de niemitra indray tsy azo tsika takalo vola Jesosy halleluja rehefa fantatrao ny marina de anao mitandrina
Ianao miala. Halleluja. Dia niteny izy hoe le vola nomeny izy avoteny koa. Misy na io vola io, misy avotoma ataon'ny sorcier na io vola raisitsika io. Maloto ny tany zany, fa tsika manana an Jesosy dia ny rano miaro atsika. Nefa piasan'io rano io hiasa efficace dia tsika mila mandeha amin'ny famasinana. Zay. Mila tsika mandeha amin'ny fahamarinana. Fa raha tsy zay na hiantsony rano Jesosy tsika dia mandeha salany pour rien fotsiny zany ny zavatra mivavaka ataotsika eny. Dia tezitra amin'izay izy zany satria na eno aniny tezitra izy dia nandeha izy andeha hamono andreo olona ny teny hoe satanista io lehilahy io fa za manambady azy. Dia tezitra izy rehefa tonga ao amin'ny tranony satria nisy trano secret zany. Sarany ao zany miantsoany devoly sy ny sisa. Dia misy salany tôlan'olona, dia io tôlan'olona izy rehefa raisiny amin'ny spirituel zany entiny lasa antsy. Nefa izy tôlan'olona. Ary hitantsika fa nanazava izy le tôlana le olona ho izy ny tena ampiasain'izy ireo satria misy hery izy amin'ireo vatan'olombelona ireo izy misy hery. Dia reny alainy hitantsika rehefa ohatra nazavainy teo misy maty, nisy nangalatra ny tôlana, nisy nangalatra ny partie intime satria izay nazavainy teo le partie intime izy ny tena important amin'ny anay satanista. Hitantsika zany tsy zavatra miafina amin'ny Jesosy. Ambaran'i Jesosy tsisy hoe ity tsy azo tenenina, ity tsy azo ambara fa partie zao, fa rehefa zay tsy maintsy ambara satria hanafaka atsika, satria hampalala atsika ny tompo. Amen. Ino izy ny tena hoe ilainay. Dia ireny partie intime reny amin'izay io izy araka nazavainy teo raha ny tsara atsika. Reny io izy amboarina ho tonga poudre dia misy izy afafy eny amin'ny fivarotana. Dia nanazava ihany koa izy eny amin'ny mpivarotra feno démon be dia be io izy afafin'ny Lucifera eny amin'ny mpivarotra tsirairay avy io. Efa misy devoly mi-contrôle dia misy tanana misokatra. Dia le tanana misokatra miantso ny olona zany rehetra zany tsy hita maso fa azavainy zany hoe spirituel ho atsika zay efa matotra ara-panahy ny comprendre zany. Fa raha mbola zaza ara-panahy tsy azo an'izany mihitsy. Ataony adala raha za miteny eto na le olona miteny eo. Amen. Fa raha ianao fa miditra amin'ny famatorana ara-panahy dia tokony ho fantatsika zay zavatra zay. Na eny amin'ny tsena andehanantsika zay mahatonga antsika mandanindany foana amin'ny vola. Misy tanana misokatra zany dia ino miantso hoe lasa ianao taritiny amin'le toerana misy avotement, le toerana efa envoûten'izy ireo. Halleluja. Fa tsika nefa ho izy raha ao anatsika Jesosy sy ny fanahy masina dia ny rano Jesosy miaro atsika amin'izay zavatra rehetra vidintsika miditra amin'ny tokantranontsika. Halleluja. Miaro atsika amin'izay rehetra ataontsika. Raha ohatra ka tsika mandeha amin'ny fatahorana Jesosy nanazava izy teo. Si on marche izy dans la crainte de Dieu dia izay rehetra vidintsika dia rakofana amin'ny rano Jesosy. Amen. Satria na eny amin'ny tsena rehetrarehetra ho izy dia feno sorcier. Ao ny démon, ao ny sorcier. Alléluia. Misy ny tsy vatantsika na io mpamosavy io natao satria misy ny manao fanafody. Nisy Jehovaholombelona zay io vehivavy io mpivarotra trondro dia mivarotra trondro foana izy dia le olona tonga dia be ny olona mividy zavatra eo amin'io trondro tena mandeha le varotra. Ay mampandeha an'le varotrany manao fanafody izy. Ny ankamaroan'ny mpivarotra ry havana azoany vola be dia be mampiasa fanafody na tsika malaza na tany Madagasikara. Misy zavatra ataony ao mba azoany vola hiatire le olona, azoany vola tonga amin'le azoany vola be zany ampandeha ny varotra. Dia ny ataon'ity vehivavy ity ay rehefa tonga zafady ny fomba fiteny rehefa tonga ny fotoanany ny menstruel ino no ataony amin'le andrahoany miaraka amin'le satria le izy le trondro endasina reny zany dia be na olona manakary mampiasa mpanjakana mandeha amin'ny video.
Tafara ty tsy haiko hoe nanina izy dévoilé satria na inina zavatra atao miafina Jesosy mampiary an'io miariary riavana. Un jour ambaran'i Jesosy miariary io. Dray mandeha am'izay le vavy tsy haiko nisy nahafantatra le izy na de lehilahy le io mpanompon'Andriamanitra zany joro vavolombelona de andoha izy naloloko tao daholo fa inona ntsony tratra izy tsisy tratra ntsony satria efa ny anazy ka mitandrina antsika satria na any amin'ny mpivarotra io be dia be ny manao fanafody. Aleotsika mahandro an-tranontsika mahandro an-tranontsika. Dia moa zaho tena tsy mahavita mahandro za tsy mahavita fa tena nanarin'ny Tompo aho hahandro fa miezaka mihitsy reraka amezaka Jesosy. Alleluia. Anarin'ny Tompo na mihinana any an-tranon'olona tena anarin'ny Tompo amin'izany hoe mila mitandrina zany. Raha tsika zany dia famasinana zany io famasinana io sacrifice riavana, sacrifice hatramin'ny kely indrindra na hatramin'ny sakafo, sacrifice. Satria ny tompontsika masina tempoly, olona tempoly ty vatantsika ty, dia raha vao misy zany na olona mpanao fanafody nitsapa zavatra tafiditra ny tenantsika any dikan'izay efa nisy amin'ny votomany tafiditra ny antanao, dikan'izay fanahy masina efa misitaka. Amen. Nisy taona nividy inanaran'ity tomo le tongolo gasy le fa vita reny, tsy haiko na nisy fanafody tao anatin'le izy nividy ny hariva niny le devoly vehivavy izy tsy haiko miady izy reo aiza le garlic anay nalainao le garlic miady izy reo amono ana nalainy hatramin'ny satria tsy haiko na inona misy tadiavin-jareo aiza nentina aiza le boîte le izy zany anatina boîte le izy dia samy miady izy reo sady tsy tadidy intsony izy efa ela tsy ohatra nitondra antsy ino aiza nasenany le ina anarany an'iny le tomo efa vita reny zany le tongolo gasy vita amin'ny crème reny aiza dia nitadiaviny any anatin'ny poubelle hitako amin'ny nofy ny voa avy eo satria ny lohako amin'io narary be ay le zany hinana n'le zavatra iny zany dia avy eo nampalala anazy Jesosy tamin'ny nofy hoe le io zavatra nividinao io tsy haiko na ny olona nanamboatra azy na ny magasin nandehanako. Raha pitsy marainy tonga dia nariko le izy nariko sady ny fona ny bebaka amin'ny Jesosy. Amen. Ka ny tiako ambara amintsika zany misy ny zavatra vidintsika zany mila tsika zany rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy. Misy indraindray tsika maika satria nona zavatra possible zany amin'ny maha-olombelona atsika. Amen. Fa ny Tompo zany nanambara satria le izy zany mbola tsy lany mbola sisy ohatry zany dia nanambara hoe mila rinao io satria misy zavatra ao anatin'izany. Amen. Amen. Asaorantsika ny Tompo fa mampalala foana ny zava-miafina. Indraindray le izy mikaleto amin'ny tendantsika, indraindray izy matsiaro maimbo anao eto amin'ny misy zavatra mandreza mantsy ianao reny le avotomany dia mikole atao amin'ny tendanao. Amen. Zany aby zany alalantsika hoe le sakafo nohanitsika teo maloto. Amen. Ka mila rakofana amin'ny ran'i Jesosy foana zany. Ary rehefa andeha an-tsena antsika dia mivavaka mangataka amin'ny Jesosy hoe Jesosy tario aiza ny andehanako, ina no vidiko. Amen. Marina tsy mora le satria izay zavatra rehetra ataontsika dia mila tsika miantso an'i Jesosy foana. Dia rehefa tezitra zany izy dia nalainy lay tôlan'olona zany nentiny tonga amin'ny alina zany tonga antsy le tanan'olona zany lasa antsy amin'ny spirituel. Dia nandeha izy amonjy an'le toerana misy an'ireo olona reo le lehilahy nivavaka ho azy zany nampafantatra azy hoe satanista io satria tezitra izy. Dia rehefa nandeha izy nanjary vorona iavana misy zavatra zany misy ny olona manjary bibilava, misy ny olona manjary voay, misy ny olona manjary vorona. Dia manjary ibo izy nanidina dia tonga amin'le toerana.
dia gaga be izy andehitra amin'ilay trano izy angamba intsika rehefa nazavana eo feno rano manodidina an'ilay trano. Halleluja. Feno rano dia ilay trano misy an'ilay lehilahy izy ampovoan'ilay rano. Gaga be izy satria zavatra tsy anaty eritrerina. Amena. Satria izy efa vono hamono dia tonga izy nanidina ho izy dia tsisy ny azony atao dia farany izy niverina. Dia avy eo raha pitso maraina ivérifie an'ilay trano izy jereny ilay trano eo. Hitantsika amin'izay hoe lehibe eo Andriamanitra antsika. Misy ny zavatra tsy fantatsika ry havana. Misy devoly manafika antsika Jesosy miaro antsika. Tsy hitantsika maso, tsy fantatsika, fa tsika anatin'ny vavaka misy miaro. Tsika anatintsika matory misy devoly hamono antsika. Jesosy tonga mamono an'iny miaro antsika na mamono mandroaka an'iny devoly iny na iny sorcier iny. Amen. Zavatra lehibe ngeza be nataon'i Jesosy amintsika. Misy zavatra tsy hitantsika maso midelivre antsika Jesosy. Avy eo nanazava izy zaho izy nanolo tena tonga tany amin'ny toerana io nifona tamin'ilay olona. Hitantsika amin'izay le mahazava-dehibe ny zavatra ataontsika. Mila antsika miavoe amin'izay resintsika le satana. Mila antsika miteny. Misy zavatra nataontsika miafokafona amin'ny olona io. Mila antsika manantona an'ilay olona. Amin'izay fotoan'izay no délivrer tanteraka eo anatren'Andriamanitra. Misy ny zavatra mila tenentsika. Amen. Mila zavatra tenentsika amin'ilay olona zavatra ohatr'izany. Mila mihitsy anao manantona olona mifona fa zana nanalelo aminao ohatra. Mifona fa zana izao no nataoko anao. Na andeha tany izy nifona rehefa nidelivrenzao rehefa afaka tanteraka izy novain'i Jesosy na andeha tany amin'ilay olona izy zao izy zao zavatra dia gaga ireo olona satria tsy zavatra fantany. Tsy zavatra fantany hoe tamin'izany fotoana izany niaro anazy Jesosy. Hitantsika amin'izay misy zavatra tsy fantatsika. Mety mandroana ny accidentsika Jesosy efa niaro mialoha. Mety mandroana ny aretina ngoavana be hiavy amintsika Jesosy efa nanala an'izany. Amen. Misy devoly hamono antsika Jesosy miaro antsika amin'ny fomba ny tontolo ny ara-panahy satria iza no miady ho antsika Jesosy. Tsika tsy mahita, tsika tsy mampiasa an'ireo zavatra ampiasain'izy ireo mampiasa maso efatra, maso enina, maso folo. Tsika tsy manana an'izany afa-tsy Jesosy. Amen. Izy ireo manidina miala amin'ny vatana, izy ireo mandeha aiza n'aiza nandehanana, fa tsika nefa tsy afaka anao an'izany satria izany asan'ny maizana. Fa tsika dia ny herin'i Jesosy irery ihany. Amen. Hitan'i Jesosy ireo zavatra rehetra izay nazavaiko antsika omaly ngamba. Hitan'i Jesosy ary mbola nanazava an'izay koa izy teo. Hitan'i Jesosy ireo rehetra ireo fa maninona izy mbola tsy mijery izy amin'ny fotoana ny zavatra rehetra amin'ny Jesosy. Manana ny fotoana ny zavatra rehetra. Satria tsika mety manontany hoe za kristianina, za nanolo tena anao Jesosy, nahoana mbola manafika anahy foana fanahy manambady, nahoana za mbola manofo misakafo foana, nahoana indraindray avelan'i Jesosy mihitsy ijereny anao hoe anahoana io zanako io, ijoro an-trano ve. Halleluja. Fa misy fotoana ny zavatra rehetra ry havana. Fa rehefa anao mijoro mivavaka foana miady varotra amin'ny Jesosy, halleluja, Jesosy tonga manafaka anao amin'ny ora tsy ampoizinao. Amin'ny ora tsy ampoizina idelivreny Jesosy atsika. Halleluja. Za tena nisofra tamin'izany fanahy manambady zany. Tena nampijaly amin'ny fanahy manambady. Amen. Kanefa kosa Jesosy nanafaka. Hitany fitalaoko taminy. Enao Jesosy tsy avelako raha tsy manafaka. Fa afaka ankehitriny, afaka nafahany. Amen. Na dia manao tomo eo indraindray manafaka anahy fa foaziny fanahy masina. Halleluja. Satria ny biny rehefa tonga manafaka antsika dia dikan'izay izy andoto anao. Andoto anao. Nefa ny temple, ny tempoly Jesosy zany mila masina, mila madio. Tsy tokony hisy devoly amatipatotra intsony. Tsy tokony hisy devoly anao firaisana aminao intsony. Raha tonga Jesosy ka ao anatin'izany ianao, tsy ho tafakatra mihitsy. Halleluja. Dia hitantsika fa
tsy afaka nanao ninona tam'le olona ry gaga izy ahoana nisy rano tampotampoka ao na izy ary izy tsy hainy hoe inona no zavatra ho teneniny. Zay ny marina zany hoe Jesosy, zay ny herin'Andriamanitra antsika mahery. Alleluia. Tena nazava ihany koa izy ny trano misy ny kristianina zay ohatra ka tsy mandeha mifamarinana izy dia asindry zareo filet sahala ny asindry zareo tady zany amin'ny tontolo ara-panahy, dia io tady io zao totoron'ny trano misy an'ilay olona dia mahatonga lourdeur, mahatonga le kristianina tsy mahavita mivavaka, tsy mamaky baiboly, dia isaky ny alahady ihany vao mivavaka, isaky miaraka miangona ihany vao mivavaka, fa tsisy fiainana isan'andro mivavaka ao an-tranony. Amen. Ny manaraka nanazava ihany koa izy zany izy ny olona ataontsika délivrance. Ny olona atao délivrance ry havana, olona efa manaiky. Ny olona io manaiky izy atao roana devoly. Manaiky izy hiala amin'le fanahy ratsy zay ao anatiny. Zay tsika vao afaka manao délivrance anazy. Amizay vonona le olo zany mangetaheta teo afaka io olona io, mangetaheta amizay fotoan'izay efficace le délivrance atao. Fa raha io olona io zay tonga fotsiny ohatra izy ny ampiangona sisa dia efa ataonao délivrance fotsiny amizao nefa tsisy hetaheta, tsisy vokatra iseho eo. Amen. Fa mila hitanao le olona mangetaheta vao atao voaroana devoly. Alléluia. Fa tsy hoe ty olona ty tonga ato amiko dia tonga dia atao délivrance fa hitanao izy tena fa vonona, misy fanahy ratsy ao anatiny. Za tena te hiala na tsisy fanahy ratsy ary, fa tena hitanao fa mangeta na tsy hitanao hoe manao acte izy amin'ny devoly. Misy man olona misy devoly tena mihetsika be, fa misy ndray dia hoe hitanao normal izy, fa hitanao izy tena hetahetany eo, fantatrao foana ny olona mangetaheta, fantatrao. Amin'izay fotoan'izay efficace ny délivrance atao. Alléluia. Satria efa mahita be dia be ka ohatra zay ka raha io olona io tsy manaiky, tsisy hetaheta ao anatiny, dia aleo tsy atao délivrance. Nisy rahavavy anankiray dia za teny aminy zany nazava aminy hoe ianao mila mandray an'i Jesosy bebe kokoa fa tsy mila mijanona ny hoetanao io. Dia za nefa mandroso foana ena fa mbola mila ezaka ianao, mila miezaka tsara manakaiky an'i Jesosy bebe kokoa mba hanafahan'i Jesosy ianao, satria fantatro izy zany za tsy hoe mitsara fa io hita fantatra. Mbola eo foana zany izy ohatrany hoe tsy mandrosony tsy memotra. Dia ahoana ary ny hanafahan'i Jesosy ny olona ohatra zany? Olona vonona no afaka Jesosy hanafaka, olona vonona mangetaheta Jesosy no afaka manafaka ny olona io. Dia manazava aminy dia mitory aminy dia manambara azy dia jereko le fomba famaliny zany fantatro hoe tsy izy mihitsy le miteny fa le devoly ao anatiny. Dia zao nataony hoe ataovy délivrance moa izy zao tsy hanao délivrance ianao, ratsy ianao manaiky tanteraka atao délivrance, satria ianao mbola misy fisalasalana, ianao mbola misy tsy fasahina, misy zavatra mbola tazominao omeome izy. Ay le devoly ao anatiny miteny, satria na hanao délivrance any olona ianao meheza ny devoly fotsiny, satria le izy mbola tsy te ho afaka. Fa rehefa izy tena mangety ty zavatra ty mangejanahy, tena mangejanahy fa te hiala tanteraka aho, mba hoentsika moa délivrance ny Jonas io ny etaetany teo afaka fa tena hoe mila ho faty mihitsy ary izy, ary ny afara fahafatesana mihitsy izy ny délivrance. Halleluja. Zany le olona mangetaheta tamin'izany hoe tsapako mihitsy hoe za te ho afaka tamin'ny tokantranomaso,
tamin'ny fanafiny fanahy manambady zany manakenda na miala le devoly manao firaisana na tena tonga tena misy izy ireo tonga amin'ny lohako tena mantrala no vaky reny lohako mot de tête mandady avy any amin'ny fandriana mandeha makany mandeha ery amin'ny parterre miantso an Jesosy mivavaka vonjeo a Jesosy ny olona mangetaeta no afahan Jesosy fa raha tsy mangetaeta olo tsisy azon Jesosy atao. Halleluja. Fa avy eo Jesosy nanafaka hitany le tahitako nanafaka izy fa zany vao mikipy ny masoko iny izy ireo tonga tsisy toromaso mihitsy vao nandritra amin'ny firy volana zay izy ireo zany fa manafaka anahy ihany fa noho zaho mbola tsisy hetaheta zaho mbola tsisy hoe fiala hoe hiala amin'le fahadalana de manafaka anahy ihany zany reo fa zaho tsy conscient fa zaho efa conscient hoe hiala tanteraka amin'ity zavatra ty tena miseho fizika amizay izy hitako zao mihitsy manaraka ny rindrina izy ireo mainty tonga nakenda na amonana misy Jesosy fa rehefa ianao zany mangetaheta manafaka Jesosy. Halleluja. Nanazava ihany koa izy ary alohany anafany Jesosy anafa ialany devoly ao aminao zany tena tsy mamela le devoly tena hitanao mihitsy romotra izy amono anao. Amen. Fa zay rehetra vonina afahan Jesosy de manafaka ny tonga. De nanazava ihany koa izy ny ino koa tena nazavainy teo hoe le sorcier manao sacrifice nazavainy teo le hoe mamonitra ara-potoana be de be moa fa nazavany teo fa mety misy tsy azotsika le lava be le izy fa nazavako anazy bango tokana hitantsika le fijovombelany Pamela lay natao anaty vilany le fijovombela ihany koa Jean Paul le sorcier le andrahoany izy ireo anatin'ny rano zany hoe manao tomo izy ireo amono ny olona io mbola tsy fotoananao zany tsy andro afatesanao satria misy ny fahafatesana tsy avy amin'ny Jesosy. Halleluja. De izareo mamono zay le sorcier manao sacrifice ny tenany olona izy vonoiny aloha tsy ara-potoana mitady tomoye amonoana na amin'ny alalany aretina na amin'ny alalany famisaviana. Amen. Hitantsika nazo amin'ny Pamela fa izy tonga de hoe tongotriny salany gamy zavatra tsy afaka tena hoe tonga azy tsy afaka andeha misy hitany mandefa flesy amono azy miditra aty anatiny eny mihitsy sala misy zavatra maranitra miditra any anatiny entsika ngambiny hitantsika izy fa ny afara fahafatesana mihitsy hitantsika hoe sorcier le mpamosavy mihitsy manodidina azy le mpamosavy ny teny hoe naharesitsika io fa naharesitsika efa eo mbavony fahafatesana izy miandry anao izay eo amin'ny toilette le esprit miteny anazy satria efa tsy tombony tena ntsony izy efa tsy mahateny ntsony izy zay le sorcier sacrifice danger ka tsika tokony tsy sangisangy ny amin'ny asany maizana izy ireo tsy misangy amintsika koa. Halleluja. Dikan'izay tsika koa tsy miblagy amindry zareo koa raha tsy mibebaka izy ireo anazy Jesosy mibebaka izy ireo voninahitra ho an'i Jesosy. Halleluja. Fa ianao mila mitsangana miaro ny tenanao. Amen. Hoy izy moa anao hoe zaho tsy hanao combat spirituel zany fa leo zaho andeha tsotra amin'izao de mandeha tsotra fotsiny amin'izao anao tsy manina ataonao fa le devoly eny foana ianao miaraka amin'le devoly zany fa ianao tsy maintsy miady tsy maintsy mandroka devoly ianao na tianao na tsy tianao satria tsika no hiakatra any an-danitra tsisy tsony zao hoe miandry ny pastera tsisy tsony zao miandry ny evangelista tsisy tsony zao miandry ny ravavianina miandry ny mpanompon'Andriamanitra ihanina fa ianao no mitsangana mivava mandroa devoly. Halleluja. Ary mitandrina ny varavaranao tsy hisokatra fa raha vao manokatra varavarana ianao de zavapoana le vavaka ataonao.
Alléluia. De zay zany le hoe sacrifice. Amin'iny fotoana iny rehefa malemy ianao dia ataony zero anaty vilany. Resaka spirituel daholo na zavaitsika eto tontolon'ny ara-panahy dia amin'izay fotoana zay eo amin'izay zareo mihinana. Efa biby angereo, biby eneny mpamosavy, mihinan'olona zany biby. Halleluja. Hitanao izy dia olona, fa ny ariva izy tsy olona fa biby. Amen. Alléluia. Gamba voazavako daholo izy teo ia dia nanazava ihany koa izy ny olona mampiasa ireo mbiasa ny azafady ny mpanompon'Andriamanitra zay mampiasa fanafody dia mampiasa le lo beny, menaka sy ny sisa dia amelalan'le poudre n'le olona maty dia reny asinjareo rano. Dia misy mieritreritra hoe rano avy any tendrombohitra tamin'ny tsy fahalalana, fa efa malala antsika zao tsy rano avy any tendrombohitra zany reny, fa le démon mihitsy mirevelen'izy ireo ty ataon'izao ty ataon'izao. Dia reny no afafin'izy ireo amin'le olona tonga ao am-piangonana. Manafafinina izy, le devil no afafiny hiditra amin'ny olona tsirairay avy, mianvoten'le olona tonga ao. Tahaka an'izay ihany koa ina le setroka alefan'izareo manodidina le miantso ny satana izy amin'iny fotoana iny, miantso ny satana. Halleluja. Karaha antsika na ao anatin'ny fiangonana katolika miala za dia miteny hoe miala satria tsy avy amin'i Jesosy le izy, tsy avy amin'i Jesosy mihitsy, tsy afaka amboamboarintsika zany le izy, fa rehefa tsy avy aminy dia efa tsy avy aminy. Dia misy ihany koa mampiasa menaka, marina zany, misy mampiasa menaka tena Jesosy mihitsy mirevele, misy mampiasa satria tsy azontsika limitena ny fanahin'Andriamanitra, tsy limitena satria Jesosy misy fotoana mirevele an'le olona. Ary tena marina zany hoe maka rano ianao ivavao olona io, fa tsy atao formule, tsy atao hoe isan'andro ianao ty foana ampiasanao dia efa na iny lasa fahazarana. Amin'izay fotoana zay lasa fombafomba, tsy izay le izy, fa Jesosy miteny ianao hoe zao, mila an'izao io. Alléluia. Tsy haiko na azontsika, na mila menaka io, na mangala rano ianao dia vavao io rano io, angatao ny rano Jesosy dia io afafazo amin'ny olona io, na io afafazo amin'ny tenanao. Amin'izay fotoana zay fanahy masina ny tenanao, fa tsy hoe fombafomba fotsiny efa iny efa fataon'olona lasa koa ianao dia efa lasa fombafomba na ohatray, fa mila ianao zany mandray révélation meny Jesosy ianao na meny ambaran'ny tompo anao fanahy masina aminao. Halleluja. Misy fotoana ary na aretina ohatra zany mirevele Jesosy, misy olona efa malemy malala dia miteny amin'ilay mpanompon'Andriamanitra hoe zao nanaovan'io. Halleluja. Satria tsika tsy afaka mandeha araky ny herin'ny tenantsika, fa ny herin'ny fanahy masina, ary tsy azontsika limitena ny fanahy masina hoe limité koa ity ihany no atao, na ity tsy maintsy zao ihany no atao. Amin'izay fotoana zay lasa fombafomba ny olombelona, lasa par cœur, fa le izy miankina amin'ny fitarian'ny fanahy masina, na vavaka zany na olona entinao mbavaka zany. Alléluia. Zay mahatonga antsika mila manontany an'i Jesosy foana antsika, mila manontany an'i Jesosy foana antsika amin'izay rehetra ataontsika. Alléluia. Misy lehilahy anankiray narary izy, narary mafy amaranako azy dia rehefa narary mafy izy dia nentina tany amin'ny hôpitaly, nentina amin'ny mpanompon'Andriamanitra, nentina tsy hita hoe ahoana fa dia efa niandry. Dia mpanompon'Andriamanitra anankiray tonga tao dia Jesosy niteny amin'ny revele aminy hoe mividiana amin'izao ianao sakafo na mpividiany Jesosy azy, sakafo mividiana an'izao ianao dia ampihinanao ny olona io, tsy mila ninninina fa io ihany dia mahasitrana anazy. Hitantsika amin'izay ny fanahin'Andriamanitra izy no mirevele fa tsy limité. Halleluja. Tsy azontsika limitena mihitsy io. Dia rehefa nivavaka le mpanompon'Andriamanitra dia niteny amin'le vadiny hoe ividiany, tsy tadidiko ina zay karoty na mpividiany sa ina sa laisoa, tsy haiko gaga be le vadiny. Ahoana koa zany? Tsy avy amin'i Jesosy ny zavatra hitanao. Dia ok ho izy, mety aminao izy tsara, tianao velona ny vadinao vidio, rehefa tsy mety aminao tsisy azoko atao.
dia tentena andeha fotoana farany natao ihany. Ndao aroy izy vidiko. Ay io izy nazavainy nazavainy Jesosy aminy zany hoe rehefa nihinana nini izy ny anjely tonga napiditra ny sakafo iny dia nanasitrana nanao salony nanao opération any anatiny amy alalan'iny sakafo nohaniny. Amen. Avy nihinana izy sitrana nandeha any amy toilette izy niala ny zavatra rehetra tao anatiny avy eo izy sitrana. Amen. Misy ny zavatra révélé Jesosy amintsika. Na io sakafo Jesosy mirévélé hoe ty hoano ty mihinana anty ianao arakaraka le zavatra hoe eo aminao zany. Nisy taona zao niteny fanahy masina ty hitako hoe niareraka mihitsy ana za tamin'izany. Niteny izy hoe eniko mihitsy izy niteny mafy orange, jus orange et papaye. Halleluja. Misy izy miteny ohatra zany. Dia am'izay izy manambara fruit, hitako fruit be dia be ambarany. Dikan'izay mila zany mihinana voankazo. Halleluja. Misy ny zavatra hoe na sakafo, misy Jesosy manambara anao miteny aminao arakaraka ny fahasalamanao. Fa hafa indray ny devoly le mampihina indray hafa. Amen. Zay zany no fijorovam-volombelona raha antsika teo. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Halleluja. Minao famazava amintsika dia hivavaka antsika zao. Minao vavona antsika ny vavaka. Voalohany indrindra aloha tsika dia andeha hifona amin'i Jesosy tsika satria olombelona mpanota tsika. Mety nisy nanandrivy antsika zay rehetra voalaza teo. Za tsy mahalala anao fa ny tompo mahita. Dia hoaintsika amin'i Jesosy zany hifonantsika tsirairay nanambara izy ny amin'ny fijorovam-volombelona. Raha ohatra ianao mbola le tsy samy jorovam-volombelona ho an'i Jesosy, mbola misy zavatra mbola hoe tsy mety ao afenimpeninao, dia hifonao amin'i Jesosy. Halleluja. Ny manaraka ny hifonantsika ihany koa ny amintsika tsy manontany an'i Jesosy efa misy zavatra ataotsika. Misy olona na io olona io mety hoe nimba ny ara-panahintsika tsy manontany an'i Jesosy fa dia mandeha fotsiny amin'ny toerana andehanantsika any amin'ny toerana rehetra, any amin'ny supermarché sy ny sisa zavatra vidintsika dia tsy nanontany an'i Jesosy tsika, tsy nivavaka tsika. Zany rehetra zany mandoto ny ara-panahintsika nefa. Dia mila antsika hifonantsika amin'i Jesosy zany. Amen. Hifona ihany koa tsika. Hifona ihany koa tsika ny amin'ny na koa manaraka hifonantsika ny akamona ny mivavaka. Misy taona antsika tsy mahavita mivavaka, misy taona antsika tsy mahavita mamaky ny tenin'Andriamanitra. Zany rehetra zany misy possible zany amintsika. Amin'izay fotoana izay manko tsika ihany no manimba ny ara-panahintsika. Zany daholo zany mila hibebahantsika satria raha antsika miakamo dia vao maika fala ny fahavalontsika. Halleluja. Mila hibebahantsika zay ny manaraka. Hifona ihany koa tsika raha ohatra ka tsika nampiasa, misy taona nampiasantsika ny hoe eau bénie, le rano voatay, ranoasina, ny menaka tsy avy amin'i Jesosy, rehetra tsy avy amin'i Jesosy zany rehetra voalaza toy izay zany ny fampiasana an'ireny dia hifonantsika samy mifonantsika amin'i Jesosy satria reny zany dia efa mitondra fanahy hafa tao anatin'ny fiainantsika, teo amin'ny fiainantsika. Halleluja. Ka mila hifonantsika, mila hibebahantsika, hibebaka antsika. Halleluja. Jesosy malalo manantona anao zay amin'izao alina izao. Misaotra anao zay ny amin'ny fijorovam-belona entinao teto. Ny révélation nomenao anay Jesosy malalo tamin'ity androandroany ity. Ankehitriny Jesosy eo manantona anao mibebaka izay. Ankehitriny Jesosy eo mifony eto anatrianao zay. Ny amin'izay rehetra nataonao tamin'ny fiainanay.
nanova ny fiainanay ianao, nanafaka anay ianao Jesosy, nefa zay tsy mijoro vavolombelona anao, nefa zay mbola menatra Jesosy tsy manambara anao, mifony izay Jesosy, mifony izay Jesosy, raha mbola manafikafina ny hatsaranao, raha mbola miafikafina tsy manambara ny fahatsaranao Jesosy, mifony eto anaty anao, satria tsy manome voninahitra anao zay Jesosy, fa ny tenanay ihany no fatanay, ka mifony eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao, mifona zay Jesosy, mifona dada malalo, esoro aminay ny enatra, esoro aminay ny tahotra, ka manomboka zao zay Jesosy, dia hijoro vavolombelonao, manomboka zao zay Jesosy, anambara ny hatsaranao, mifona zay Jesosy, mifony zay Tompo malalo. Haleluya. Mbola mifony eto anaty anao zay Jesosy, amizay rehetra nataonay Jesosy ka tsy nanontany anao zay, tsy nanontany anao zay Jesosy amin'ny olona manodidina anay, ny olona mpidirina amin'ny toerana misy anay, mifony zay Jesosy, tsy nanontany anao mandeha any an-tsena, tsy nanontany anao amin'ny toerana zay tsy tokony alehanay Jesosy, nefa nandeha fotsiny amizao zay, nandeha fotsiny amizao zay, tsy nanontany anao Jesosy, tsy niantso ny anaranao, mifony zay Jesosy, satria zay ihany mandoto ny tenanay, zay ihany Jesosy no mivadika Jesosy, mifony zay, mifony eto anaty anao, mifony eto anaty anao Jesosy malalo, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mifona ihany koa Jesosy malalo. Hoany tsy fitandremanay ny teninao, tsy fitandremanay ny didinao, mamindrafo Jesosy, tsy miaino anao zay, tsy mitandrina ny teninao zay, mifona zay Jesosy, mifona eto anaty anao, mifona ihany koa ny tsy fahazotona mamaky ny teninao, mifona Jesosy, ny tsy fandiniana ny teninao, mifona ny tsy fahazotona mivavaka, ny akamona mivavaka, mifona eto anaty anao Jesosy, mifony zay Jesosy, mifona Jesosy ianao, mifona mba amboaran Jesosy ny fiainanao manomboka zao, mifona zay dada malalo, mifona fa tsy manana relation aminao zay, tsy manana fifandraisana aminao zay, mifona dada malalo, mandeha merin'ny tenana izay, mandeha amin'ny fahalalana izay, mifona Jesosy, mifona dada malalo. Haleluya. Mbola mifona eto anaty anao zay Jesosy, mifony eto anaty anao zay Jesosy, raha misy zavatra ny revelenao aminay, nefa zay tsy miraharaha an'izany, tsy ny firarahinay ny nofinay, tsy ny firarahinay ny fahitanao menao anay Jesosy, tsy miaino zay, tsy mety idian'izany zay, mifona Jesosy, mifona eto anaty anao, mifona Jesosy, satria efa nanambara anay ianao amin'ny nofy, nefa zay dia tsy miaino, nefa zay dia tsy mitsangana hivavaka, mifona Jesosy, mifony zay Jesosy, fa manao alasa fay, manao alasa fay amin'ny fanarahana anao, mandeha mifomba fotsiny, ko mibebaka Jesosy, mifona Jesosy, kariaba shekarababa, oyaba siakaribasikarababa, mifona Jesosy, mifona dada mara, mifonao zay rehetra voarainao teo, mifona Jesosy, mifona Jesosy, raha natakaliko vola ianao, natakaliko vola ianao Jesosy malalo, rehefa mahazo revelation zay, tsy miaino an'izany, fa mbola olona ny atahoranay, mbola olona itadiavanay sitraka, mifona Jesosy, mifona Jesosy malalo, mamindrafo Jesosy, mamindrafo dada malalo, mibebaka eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao Jesosy malalo, mifony zay Jesosy. Haleluya. Fona zay Jesosy, mamindrafo Jesosy, mifona ihany koa Jesosy amin'ny rano nampiasainay, nafafinay amin'ny trano misy anay, nafafinay amin'ny tenanay, mifona Jesosy, zay rano tsy avy aminao, zay rano tsy avy aminao nefa avy amin'ny Satana, mifony zay Jesosy, mifony zay Jesosy, mifona fa tsy nanontany ianao, mifona fa tsy nanderaka ny sitraponao, mifona Jesosy, mifona menaka rehetra nampiasainay, ny menaka rehetra nataonay tamin'ny olohanay io Jesosy, nefa tsy avy aminao,
nangataka fansorana avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra nefa tsy fantatra akory io mpanompon'Andriamanitra io. Lasa zay nitondra ny lohanay nakeny Jesosy. Hosorana amin'ny diloilo tsy avy aminao akory. Ka mifona Jesosy, mifona eto anaty anao, mifona dada malalo, mifona fa tsy meno anao zay, mifona fa mamazivazy anao zay, mifona dada malalo, mifona fa mandoto ny tempolinao zay, mandoto ny tempolinao zay Jesosy. Mifona Dombo, mila tempoly masina ianao ianao, mila tempoly masina tsy miaroaro, tsy voaloto, masina ho ianao. Ka dia mifona Jesosy, mifona fa mifangaroaro izay, mifona Jesosy fa manaiky miaino ny feon'olona izay fa tsy ny feonao, olona no aranay mihoatra anao. Mifona Jesosy, mifona dada malalo fa tsy manka toanao zay, tsy manka toanao zay, ny tenana ihany jerenay fa tsy mijery anao Jesosy. Mifona izay, tsy mahafoy tena, tsy mahafoy tena anao ny asanao, tsy mahafoy tena anao sakrifisy anao. Mifona Jesosy, mifona dada malalo. Fony izay Jesosy amin'ny famindranay, amin'ny famindranay maha-kristiananay. Mifona satria tsy mandeha amin'ny famarinana izay, mifona satria tsy mandeha amin'ny famasinana izay, mbola miaroaro fahotana izay, mbola mandaingy izay, mbola mamitapitaka izay, mbola miatsara velatsia izay, mbola mialina izay, mbola mirere izay. Mifona Jesosy, mifona eto anaty anao, mamindrafo Yahweh, mamindrafo Yahweh. Mifona dada malalo, mifona Jesosy amin'ny fitiavam-bola, amin'ny fitiavan-karena. Mifona Jesosy amin'ny toerana rehetra nandehananay Jesosy. Ny sakafo rehetra nohaninay ka nandoto ny tempolinao, nandoto ny tempolinao, tsy niainanao zay, tsy nangataka ny ranao zay, tsy nivavaka izay, fa tonga dia mihinana fotsiny, ifonana eto anaty anao satria mandoto ny tempolinao, mandoto ny tempolinao izy ianao. Mifona zay Jesosy, mifona zay dado, mamindrafo aminay, mamindrafo aminay, mamelany elokay. Mifona Jesosy, Diovy izay, Diovy izay, o tempolinao, o tempolinao. Hallelujah, hallelujah. Jesus, mbola ho fifonana trantsika, fona trantsika amin'ny Jesosy, fonatsika amin'ny lelantsika, fonatsika amin'ny lelantsika, ho diovin' Jesosy ny lelantsika, ny lela manandra-tena, ny lela miavonavina, ny lela mandainga. Ifonatsika amin'ny Jesosy, ny lelantsika atao anome voninahitra an' Jesosy, ny lelantsika atao ijoro vavolombelona ho an' Jesosy. Halleluja. Ny lelantsika araka ny teniny ao amin'ny Jakoba 3:7, dia kely indrindra nefa io no mamono atsika, io no anozona atsika, noho ihany koa ny ideratsika an' Jesosy. Tsy mety izany, fa ny lela dia atao ideran' Jesosy foana, atao anome voninahitra azy foana. Nahoana ny lotontsika ny lelantsika, ko andaontsika ifona, ibebaka, ho diovin' Jesosy ny lelantsika io, ho masina ho an' Jesosy. Jesosy malalo, mbola manantona anao zay, mbola manantona anao zay. Jesosy mifona izay, ny amin'ny lelanay, ny amin'ny lelanay, maloto ny lelanay Jesosy, amin'ny resadresaka, amin'ny fosafosa, amin'ny laingalainga, amin'ny fiatsaram-belatsia, amin'ny fialonana. Mifona Jesosy, mifona amin'ny lelako, mifona amin'ny lelako, mifona amin'ny lelako. Diovy ny lelako Jesosy, diovy ny lelako Jesosy, diovy ny lelako Jesosy. Mifona amin'ny Jesosy ianao, mifona amin'ny Jesosy ianao amin'ny lelanao io, ho diovy ny Jesosy, ho diovy ny Jesosy. Jesosy mifona amin'ny lelako Jesosy, ny lelako tsy manome voninahitra anao, fa manome voninahitra ny tenako. Koa mifona Jesosy amin'ny lelako ty, ny lelanay no nozonanay olona. Mifona izay Jesosy, mifona izay baba serararara mararara koda baskera baba mayaria bastia karibo shakara baba nyaka roba seka rababa diakaria bastia karaba baba. Fona Jesosy, fona Jesosy, fona ny amin'ny lelanay Jesosy. Diovy ny lelanay, diovy ny lelanay, diovy ny lelanay Jesosy. Halleluja. Ifona tsika,
mifony atsika amin'ny fisainantsika io satria amin'ny fisainantsika io no mandoto atsika amin'ny fisainantsika io no mandoto atsika misaintsaina foana atsika ny zavatry ny tany misaintsaina foana atsika hampandroso ny tena atsika fa tsy hampandroso ny fanjakan'Andriamanitra tsy hampandroso ny asan'Andriamanitra zany no tadiavin'i Jesosy aoka atsika hisaintsaina ny zavatra any ambony isaintsaina idiratsika amin'ny lanitra koa hibebaka atsika amin'io fisainantsika io amin'io fisainantsika mila Jesosy rera fisainantsika Jesosy malalo mbola mifony eto anatrehanao zay ny amin'ny fisainanay ny amin'ny fisainanay Jehovah ny fisainanay Jesosy Jehovah ny fisainanay Jesosy o fisainana madio o fisainana madio Jehovah ny fisainako Jesosy esoro fisainana rehetra tsy avy aminao ny fisainana maloto ny fisaintsaina ny zavatry ny tany ny fisaintsaina fitiavan-karena ny fitiavam-bola Jesosy Jehovah ny fisainako Jehovah ny fisainako adio angatsakatsaka eo alohanao Jesosy adio angatsakatsaka eo ko rabaskera baba rabaskera baba babas Maria baseka rababa baba fona tsika ny amin'ny masotsika o diovin' Jesosy ny masotsika o sasan Jesosy ny masotsika am'izay rehetra no jereny io masotsika io raha nijeritsika zavatra nitanjatanjaka efa maloto ny masotsika Jesosy mifona Jesosy amin'ny masoko mifona amin'ny masoko ny jezavapona ny jezavapona Jesosy tamin'ity androandroany ty diovy Jesosy ny masoko mifona Jesosy ny maso miavinavina maso miatsara velatsy ifonako eto anatrehanao ifonako eto anatrehanao diovy Jesosy diovy ny masoko Jesosy akaviakavanana ifonako eto anatrehanao ifonako eto anatrehanao diovy Jesosy diovy ny masoko diovy Jesosy sasao Jesosy diovy dada malalo diovy ny masoko rabaskera baba yarabas karabareka haleluya funatika ny amin'ny sofotsika io fonatsika amin'ny sofotsika diovin' Jesosy malalo mifona amin'ny sofoko Jesosy ny sofoko Jesosy maloto ny sofoko Jesosy maloto maenteny etsero mifona dado mifona Jesosy mifona amin'ny masoko diovy ny masoko adio tateraka diovy ny masoko sasao ny masoko o maso madio diovy ny sofoko o sofina madio andreny feonao diovy ny sofinay Jesosy esoro ny loto rehetra esoro ny tendretra tsy avy aminao esoro Jesosy zarehetra tafiditra ny anaty sofiko io Jesosy diovy Jesosy Maria bastia karamboshe karambaba fonatsika amin'ny tanatsika ny amin'ny tongotra tsika zay rehetra ny raisiny io tanatsika io nataontsika miafokafina zay rehetra nataony io tanatsika io ibebahantsika eto anatrehan' Jesosy zay nalehan'ny tongotra tsika ibebahantsika eto anatrehan' Jesosy malalo mifona amin'izay rehetra ny raisiny tanako mifona amin'ny nataon'ny tanako ty Jesosy maloto ny tanako Jesosy mifona dado mifona Jesosy diovy ny tanako mifona dado mifona Jesosy amin'izay rehetra ny raisiny tanako amin'izay rehetra nalehan'ny tongotra ifonako eto anatrehanao toerana rehetra tsy avy aminao toerana feno loto ka nandehanan'ny tongotro ifonako eto anatrehanao hibebako eto anatrehanao mifona dado mifona Jesosy satria zaho de tempolinao ary ianao de saro-piaro aminay ianao Jesosy mba tsy ho tafalatsaka mioty izay koa mifony izay Jesosy mifony izay dada malalo
Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Angataka ny rano Jesosy tsika. Rano Jesosy idina ato anatsika. Ameno anadio atsika ny rany. Diovy tsirairay amin'ny rano Jesosy ny tenanao. Diovy tsirairay amin'ny rano Jesosy ny mombanao rehetra. Alléluia. Jesosy malalo. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy ny foko. Diovy amin'ny rano Jesosy ny foko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny foko. Manasa ny foko. Manasa ny foko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny foko. Manasa ny foko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny foko. Manasa ny foko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Shekara baba. Ya rababa shararararara. Argiabaste karababa baba shararara. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Manadio. Manasa Jesosy. Manasa rano. Manasa rano Jesosy. Manasa fugo. Manasa fugo. Manasa fugo. Manasa fugo rano Jesosy. Iran Jesosy. Iran Jesosy. Manasa fugo. Manasa fugo. Manasa fugo. Iran Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Manadio ny foko. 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 Irano Jesosy. Irano Jesosy. Rabasqueira, basqueira, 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 basqueira. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Manasa ny foko. Manasa ny foko. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Karababababa shararararara. O rabase karabasera baba baba baste karararara. Maria basqueira baba baba. Maria bastia caria basqueira baba baba. Corra bastia cara bashe cara baba. Tivam ran sosantena no. Ya rasqueira rara rara. Tivam rano tesoso. Tivam rano tesoso fugo. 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 Tivam rano tesoso coriasqueira baba. Coriasqueira baba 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 baba. Rasqueira rababa gatoriava na ran Jesus aieto Jesus eto. Funana dio atsika izy. Tivam rano Jesus. Tivam rano ny foko. Tivam rano ny foko. Tivam rano ny foko. Tivam rano arcoshara baba. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus. Tivam rano. Tivam rano Jesus. Tivam rano fukudado. Aria você carima você carima baba. Aria você carima baba baba. Tivam rano Jesus ni fuku. Aria basqueira baba. Oh yasqueira baba baba. Aria baba baba. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus. Tivam rano. Tivam rano Jesus. Tivam rano tato. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus. Tivam rano Jesus.
Tuamrano Tato. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus on Funai. Tuamrano Jesus on Funai. Tuamrano Jesus on Funai. Tuamrano Jesus on Imasco. Tuamrano Jesus on Imasco. Tuamrano Jesus on Tenano Terreaf. Tuamrano Imasco. Tuamrano Jesus on Imasco. Tuamrano Jesus on Imasco. Tuamrano Jesus on Imasco. Hallelujah. Korea Bashikara Baba. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus. Ni tana con i tungto ni lela con i fuoco ni mask. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus cargo shakarama. Tuamrano Jesus ni cargo shakarama. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus ni tena. Tuamrano Jesus. Tuamrano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus manatio. Rano Jesus manasa. Rano Jesus manatio. Rokar bashkir bakar bashkar. Rano Jesus manatio. Manatio ni fuk. Manatio ni tanak. Manatio ni mask. Manatio ni tendak. Manatio and Rano Jesus. Hallelujah. Ricochet, care baba brosarara. Tuam Rano se Jesus. Rano wana tiwana. Rano wana tiwana. Rano mana tiwana Jesus anumkani mluane katane fala dine. Ransa na kunti. Ransa na kunti. Ran Jesus. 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 Mana jiwanai. Manasai. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Mana jiwanai. Mana santena nai. Mana san masnai. Mana santana nai. Mana santungtai. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Mana jiwanai. Mana sanai. Mana san luanai. Mana santungtai. Rano Jesus. Mana san fuko. Mana san masco. Rano Jesus. Mana san sufko. Rano Jesus. Mana san tungto. Rano Jesus. Mana sa Jesus. Rano Jesus. Mana tiwa. Rano Jesus. Gatanda Jesus. Adiwano. Anatiwano. Anasano. Niran Jesus. Niran sana konti. Nirano Jesus. Manasanai. Manasanai. Mana tiwanai. Niran Jesus. Niran Jesus. Niran Jesus. Niran Jesus. Niran Jesus. Mana tiwanai. Manasanai. Niran Jesus. Niran Jesus. Oshakara baba baba. Rano Jesus. Rano Jesus. Mana tiwanai. Manasanai. Nirano Jesus. Mana Jumanasanai. Nirano Jesus. Mana Jumanasanai. Nirano Jesus. Manasanai. Manasanai. Niran Jesus. Manasan Vulko. Manasan Luako. Manasan Fisainako. Manasan Masko. Manasan Tanako. Manasan Tongtu. Niran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Mana Jumanasa. Mana Junimasco. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Mana Juaeno. Mana Juanrano Jesus. Mana Junrano. Mana Junirano Jesus. Mana Junrano. Mana Junrano. Mana Junrano Jesus.
Mana Dieu rano Jesus. Mana Dieu rano Jesus. Mana Dieu rano Jesus. Mana Dieu mana sandan Jesus. Mana Dieu mana sandan Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Isotro rano Jesus tika amizao fotoana zao. Sotroiny rano Jesus anome hery anao ary afahantsika eto ihany koa hiady zany mila tsika feno ny herin'Andriamanitra sy ny rano Jesosy. Amen. Jesosy malalo. Isotro ny rano zay. Sotro ny rano zay Jesosy. Ny rano Jesosy sotroinay. Ny rano Jesosy sotroinay. Ny rano Jesosy sotroinay. Ny rano Jesosy sotroinay. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Ny rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Sotroiny rano Jesosy. Sotroiny rano Jesosy. Sotroiny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroko. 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 Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroko. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroiny rano Jesosy. Sotroy. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Anarany tasy rehetra. Anarany aretina rehetra. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Anarany avotoma rehetra. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Korkia baskera baba. Rabba baskera baba. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Baskera baba basara. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Yarda baba shera ra. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Ora baba. Sotroko ny rano Jesosy. Era no mair. Ra baba. Rabaste karababa. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Manokana rokatrany amin'ny faladiko.
Sotokondrano Jesosy. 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 Iranao Jesosy. Anadio anafaka anay. Anasitrana anay androandroany ty. Saotra sady amin'ny ranao Jesosy. Alléluia. Alléluia. C'est sans Fahafitika ny rano Jesosy amin'ny trano misy atsika amin'izao fotoana izao. Rano Jesosy fahafitika amin'ny trano misy atsika. Halleluja. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao trano izao. Ianao Jesosy ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy raraka amin'izao trano izao. Ny amin'ny atmosfera amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy au partout amin'izao trano izao. Any amin'ny toilette, amin'ny lakozia, amin'ny chambre. Ny ranao Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy afafy amin'ny sakafo hoanina. Ny akanjo anaovana. Ny ranao afafy amin'izao quartier izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao Jesosy. Afafy ny rano amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafy. Efazo ny rano Jesosy amin'ny toerana misy ianao. Ny ranao Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy. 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 Ny ranao Jesosy mikorina amin'izao trano izao. Ny ranao mikorina amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Corrina amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy. Corrina amin'izao trano izao. Ny ranao Dada. Ny ranao Jesosy. Mana Dio. Manasa nay. Ny ranao Jesosy. Mana Dio. Manasa. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Kirabash. Yararararabosh. Nyarababababashararararara. Irano Jesosy. Irano Jesosy karabababa. Yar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 a. Yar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 a. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano mayeri. Irano mayeri. Irano mayeri. Ni ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ni ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ni ranao Jesosy. Ni ranao Jesosy. Ni ranao Jesosy mikorina amin'izao trano izao. Fondation izao trano izao. Ny amin'ny rindrina, ny amin'ny varavarankely, ny amin'ny varavarana. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Kariababababa serarara. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Irano Jesosy. Irano mayeri Jesosy. Irano mayeri Jesosy. Afafy amin'izao toerana izao. Ny atmosfera amin'izao trano izao. Irano Jesosy. Irano mayeri. Irano mayeri. Irano mayeri. Irano afo. Irano mandoro. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Corrina amin'izao toerana izao. Corrina amin'izao toerana izao. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy mayeri. Irano Jesosy mayeri. Halleluja. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Irano Jesosy. Dai mayeri. Dai magaga. Halleluja. Sotra Jesosy. Halleluja. Halleluja. Ao anatin'izay tsika avy nangataka ny rano Jesosy tsika amin'izao fotoana tsika nangataka ny fanahy masina ihany koa amenao tsika ny afony ny afony no angatatsika amenao antsika eto Halleluja. Andoroan'izay tsy izy rehetra ary analan'izay tsy izy rehetra koa amin'ny fiainantsika. Amen. Kandaontsika angataka ny afony efa eto izy fangatao riavana.
Fana masno midina. Fana masno midina. Fana masno avi fenu nyafnoze. Fenu nyafnoze. Fenu nyafnoze. Midina fana masno. Midina fana masno. Midina fana masno. Midina fana masno. Mira novize. Mira noze kwa nyafno meno nai. Nyafno fana masno meno nai. Nyafno fana masno meno nai. Nyafno fana masna meno nai. Nyafno fana masna meno nai. Nyafno fana masna idini. Fana masno. Midina fana masno. Midina fana masno. Oka nyafno meno nai. Oka nyafno meno nai. Oka nyafno meno nai. Midina nyafno fana masno. Midina fana masno. Midina nyafno. Dina nyafno, Dina nyafno, Dina nyafno, Dina nyafno, Dina nyafno fana masna, Dina nyafno fana masna, tu nyafno fana masna meno no. Dina nyafno fana masna meno no zo meno fatano mantul man mukam do katanya faraditiga. Nyafno fana masna, nyafno fana masna, nyafno fana masna, nyafno fana masna. Amni luako. Nyafun fana masna, nyafun fana masna, nyafun fana masna. Raba baba sheka raba baba. Nyafun masna, nyafun fana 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 masna. Amni luanai, nyafun fana masna, nyafun fana masna, nyafun fana masna, nyafun fana masna. Karaba baba sheka. Nyafun fana masna, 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 nyafun fana masna. Amni luanai, amni luanai, amni luanai, amni luanai. Nyafun fana masna, amni tongchai, amni lela nai. Nyafun fana masna, nyafun fana masna, amtena nai mantul. Nyafun fana masna, nyafun fana masna. Nyafno fana masno, nyafno fana masno, nyafno fana masno, nyafno fana masno. Mamenuanai, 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 mamenuanai. Mamenuanai, nyafno fana masno, nyafno fana masno. Trifona fana masna, antrifona fana masna. Fana masno, fana masno, fana masno. Fenu nyafnoze, fenu nyafnoze, fenu nyafnoze, fenu nyafnoze, fenu nyafno, fenu nyafno, fenu nyafno. Fana masno venuze, fana masno venu nyafnoze, venu nyafno, venu nyafno, venu nyafno, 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 nyafno fana masno, nyafno fana masno, fana masno venu nyafnoze, venu nyafnoze, venu nyafnoze. Amni luanai, amni luanai. Midina fana masno, fana masno midina, fana masno fenu nyafno, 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 fenu nyafno. Nyafno fana masna tui, hameno tika, saditika miadi mdevultita maso, ka fenu yeluntena no, fenu yeluntena no. Nyafno fana masno, nyafno fana masno, fenu nyafno. Fenu nyafno, fenu nyafno ni luak, nyafno am luak, nyafno am luak, nyafno am luak, nyafno am luak, nyafno mlela, nyafno mlela, nyafno fana masno. Baptise-nous Saint-Esprit, baptise-nous de ton feu, baptise-nous de ton feu, baptise-moi Saint-Esprit, baptise-moi de ton feu.
Fanay masno, fanay masno, nyafno, nyafno, mamenu anay, mamenu anay, mamenu anay, mamenu anay, fenu nyafno, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, nyafno, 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 nyafno fanay masno, meni luanay, manum kamno nay katsani am tongchay, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, karda baba baba shirarara, nyafno fanay masno, nyafno witnet, nyafno witnet, nyafno witnet, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, ramva bakatioza, maita crocodile za, maita esprit de crocodile. Sharababa bangato nyafno fanay masna, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, amen ni luanay, amen ni luanay, amen ni lelanay, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, rababa sherararararara, nyafno fanay masno, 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 raba baba baba sherarara, nyafno fanay masno, nyafno fanay masno, raba baba baba sherarararara, ya raba seka raba baba baba, nyafno fanay masni treto, hamni luanay, hamni luanay, hamni mulchay, hamle lanay, nyafno fanay masna, nyafno fanay masna, midnet nyafno fanay masno, midnet nyafno. Change l'atmosphère, Saint-Esprit. Change l'atmosphère, Saint-Esprit. Fanay masno fenuise. Fanay masno fenuise. Afno fanay masno. Afno fanay masno. Afno fanay masno. Afno fanay masno. Midna yeto. Amenonai. Amenonai. Baptise-nous, Saint-Esprit. Baptise-nous, Saint-Esprit. Baptise-nous, Saint-Esprit. Fanay masno fenui. Fanay masno fenui. Fanay masno fenui. Fenui nyafno. Fenui nyafno. Fenui nyafno. Fanay masno. Hamni luanay. Hamni lelanay. Hamni bantena naret. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Randi abaste karababa. La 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 la. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Jesus. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Baba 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 baba. Jesus. Te madre Saint-Esprit. Atu nyafne menono. Nyafun fanay masna. Nyafun fanay masna. Nyafun fanay masna. Nyafun fanay masna. Sois une femme, un homme combattant. Demande les feux. Demande les feux. Demande les feux. Les feux. Les feux. Les feux. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Baptise-nous. Baptise-nous, papa. Baptise-nous de ton feu. Baptise-nous de ton feu, papa. Les feux de Saint-Esprit. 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 Les feux, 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 les feux. Remplis-nous, papa. Remplis-nous, papa. Remplis-nous de ton feu. Remplis-nous de ton feu. Remplis-nous de ton feu. Remplis-nous de ton feu. Remplis-nous de ton feu, papa. Alléluia. Alléluia. Efa avy nangataka ny afony fanay masina atsika. Angataka atsika ny diloilon'ny fanay masina. Fenoiny diloilon'ny fanay masina. Alléluia. Ho fenoiny Jesosy ny diloilony. Ho sorany diloilony Jesosy ianao. Alléluia. Satria niady atrehtsika. Ny combat atrehtsika. Dia tena hoe dragona ny atrehtsika. Miady amin'ny dragona atsika. Miady amin'ny crocodile atsika. Zany crocodile voay zany. Hitantsika ny angezan'ny voay. Alléluia. Miady amin'ny mpamosavy tsika. Fanahy tsy hita maso zany. Alléluia. Ka mira atsika diloilo. Mira atsika hery. Mira atsika manteau. Alléluia.
mis la puissance. Alléluia. Kongatao. Waton Jesus umen Jesus la diluile tika. Usuran Jesus la diluile tika. Aloni dira tika mkomba. Aloni dira tika mnia. Androit tika yasan devuse sa mais naret. Alléluia. Jesus malalo. Jesus. Milan diluile nose. Milan diluile nose fane masno. Milan diluile nose fane masno. Milan diluile nose. Milan diluile nose fane masno. Usoron diluile nose. Usoron diluile nose. La diluile nerno. La diluile nos ciao. La diluile nos ciao. La diluile nos ciao. Baba shera ra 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 ra. La diluile no fane masno. Usoron diluile nose dado. Usoron diluile no. Usoron diluile no. Usoron diluile no. Ni diluile nerno. Ni diluile fane masna. La diluile fane masna. Usoron se de sosto. Usoron diluile no. Oh Jésus. Usoron diluile no se fane masno. La diluile nerno. La diluile nerno. La diluile nerno. La diluile nerno fane masno. Ba sheka raba ba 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 ba. Ora ba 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 se kariaskera baba. Usoron diluile no wa Jesus yo carga ba sheka raba ba. Usoron diluile no fane masno. Usoron diluile no fane masno. Miran no. Miran no. Miran no. Usoron diluile no. Usoron diluile no. La diluile fane masna. La diluile fane masna. Hanus chanai. Hanus chanai. Hanus chanai. La diluile no fane masno. La diluile no fane masno. Usoron diluile no se. Usoron diluile no se. Usoron diluile no se fane masno. La diluile nos chano. La diluile nos chano Jesus. Hanus suranai. Hanus suranai. Takanan surano. Ropanupno. Ropamnano. Usurizai. Usurun dilino. Usuzen dilino. Usuzen dilino. Fanai masno. Tilin nerno. Tilin nostro. Tilin fanai masno. Tilin no fanai masno. Keriabas ya kariababa. La tilin fanai masna. La tilin fanai masna. Hanus dilin fanai masna. Manus dilin no fanai masno. Usurizai. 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 Stakan tiranai. Ifuanai. Stakan tiranai. Tunfuanai for pandesizai. Usurizai desosio. Usurun dilino. Usurun dilino. Usurun dilino. Let dilino. Let dilino. Let dilino. Yarios kera baba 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 shera ra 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 ra. Oria basia karaba baba. Oria basia karaba shera ra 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 ra. Mama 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 bo shara ra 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 ra. Kata katika utufu nifanya masna. Angaton nifanya masna ituka no. Ituka no rivovo. Rivovo sir naturel. Oria basia karaba baba. Azuna weri. Fana masno. Tuvizai ervovó, ervovó vemno, fanai masno, tuvizai, ervovó, tuvizai fanai masno, ervovó vemno, tuvizai fanai masno, tuvizai fanai masno, rivovó vemno fanai masno, tuvizai fanai masno, caribaxi carababa baba, tuvizai fanai masno, rivovó vemno, rivovó baba serararara, rivovó, e tuca não falei masna, ervovó, arabababa serararara.
vovo fane masno. Vovo vemno fane masno. Jesus. Arias kera baba. Viens Saint-Esprit, souffle-nous. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Papa. Jésus. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous une vent supérieur. Papa. Souffle. Pour une mandatée. Pour une vraie sacrificateur. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Gloria Bashira Baba. Yara Baba Bashira. Gloria Basia Karga Baskera Baba. Yaria Basia Kariaskera Baba. Tes mains, le Saint-Esprit te souffle. Il te souffle. Une nouvelle dimension, Baba. Nouvelle dimension de ton esprit. Nouvelle dimension. Oria seki aria bastia riboshaka. La bosh. Ya la Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Souffle-nous Papa Yahweh. Siakaria Bastiera Baba. Maria Bastiakia Bastiera. Souffle dans nos oreilles. Souffle dans nos yeux. Souffle dans nos pensées. Souffle dans nos âmes. Souffle-nous Saint-Esprit. Yargoski Baskira Nikada Bastika Yarnada Nikada Bakira Bastikarba Makiani Bastika Baba Maria Kadabasia Baba Maria Kadabasia Kariaba. Il souffle de vie. Il souffle de gloire. Sauve-nous de ta gloire. Sauve-nous de ta puissance. Sauve-nous Saint-Esprit. Maskira Baba. Riba Baba. Nekara Basikara Baba. Yaria Basakare Baba. Sauve-nous Saint-Esprit. Sauve-nous Saint-Esprit. Sauve-nous Saint-Esprit. Sauve-nous Papa. Sauve-nous Yahweh. Sauve-nous Kayoskir Basir Bashikar Baba. Elohim. Souffle-moi Baba. Souffle-moi Yahweh. Jésus. Baba. Souffle-nous, Baba, souffle-nous. Remplis-nous de ton puissance, Baba. Remplis-nous, Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Amzov tonzo tika yantsony Jesosy hiaraka amintsika. Atotika izy. Tenena mihitsy ianao Jesosy avy. Hiaraka aminay iady, hiaraka aminay Jesosy eo. Fa tsy vita ny herin'ny tenanay niady eto. Tsy vita ny herin'ny tenanay niady eto. Alléluia. Tahaka nitantsika fidiovolombelona teo.
Fanyaro le panumpun Jesusi. Tunga le favalo yadi amunas. Tunga le favalo amuno tika miala, tika maturi, tika mvava, tika ita ninina. Famonde spirituelle, ils vont venir pour nous tuer. Tunga sera amuno. Fa Jesus nyarun channi sen panumpun. Yaro tika ku Jesusi. Katsuis yara kamtika. Hatsuis yara kamtika. Yad yara kamtika. Keratugan favalo. Haruvan chan misetika. Utunga ran mantit nan chan misetika. Utunga afun chan mentit natika. Rabba shekara baba. Appelle Seigneur Jésus. Appelle Jésus. Appelle lui. Alléluia. Havite socio. Havite socio yara kamnai. Havite socio yad nyatnai. Havite socio. Milanavsai. Milanavsai Jésus. Jésus. Appelle-lui, appelle-lui. Alléluia. Avite social na yetu. Avite social. Avite social. Avi farai masno. Avi yarakamnai. Avi nous besoin de toi Yahweh. J'ai besoin de toi Jésus. Viens Jésus. Viens René ici. Viens René papa. Viens René dans nos combats. Viens papa. Viens nous combattre. Viens papa. Viens papa. Viens Jésus. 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 Viens nos secours. Viens nos secours. Viens nos secours. Alléluia. Que ton Saint-Esprit me contrôle chaque situation. Le même pensée, il est là à côté de nous. Il est là Jésus. Il est là avec nous. Il est là. Appelle-lui, appelle-lui. Jésus. Viens Jésus. Viens papa. Viens avec nous. Viens avec nous. Viens avec nous Jésus. Viens marcher avec nous Seigneur Jésus. Viens Yahweh. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de mon combat. Viens papa. Moi seul je peux pas. Moi seul je peux pas. Moi seul je peux pas. Tu viens me combattre Seigneur Jésus. C'est toi qui envoies ton ange. C'est toi qui envoies ton esprit. Viens Seigneur Jésus. Viens dans nos combats. Viens dans nos combats. Viens Seigneur Jésus. Viens Yahweh. C'est toi le Dieu de créateur. C'est toi le Dieu tout-puissant. Je t'appelle papa. Que je suis ta fille. Je t'appelle Jésus. Que je suis ta servante. Viens Seigneur Jésus. Viens me secourir à tout ce qui vient me faire du mal. À tout ce qui vient me faire du mal. Viens Seigneur Jésus. Viens que tout ce qui me combat, que tu es au milieu de nous. Que tu vas au milieu de nous. Que tout ce que je parle, tu en œuvre. Seigneur Jésus. Viens papa. Oh Seigneur Jésus. Viens nos secours. Viens nos secours. Oh Esprit. Esprit. Alléluia. Viens nos secours Seigneur. Viens nos secours papa. Viens nos secours Seigneur Jésus. Viens nos secours papa. Nous t'appelons papa. Nous t'appelons Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Oh, il est là au milieu de nous. Oh, yabasia kargo shikara baba. Oh, ya baba baba siakari basiakari basiara baba. Il est au milieu de nous, Seigneur Jésus.
Il est au milieu de nous dans nos combats, nous, Jésus. Il est là avec nous, Seigneur Jésus. Karababababastia karababa. Yariabastia kariaskera baba. Jesus. Jésus karabababababa. Yariaskera basia karibashera baba. Mama baba baba sia da. Dis que tu es délivré. Tu es déjà délivré. Dis Seigneur Jésus que tu es déjà délivré. Tu es déjà délivré. Jésus est déjà à la œuvre. Il est en œuvre de te délivrer. Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, Seigneur Jésus. Il n'y en a plus de condamnation. Il n'y en a plus de condamnation. C'est une condamnation, tika. Alléluia. Nipe panga tika me panga tika anjo manala. Tistone fe pangana nae. Tistone fe pangana nae tesoso. Sa tieva vida no tome hospitalina san. Heva vida no tesoso tome hospitalina. Lei de full pandanga. Antoine. Tesoso. Hitra mnyatika. Tesoso. Hamut put kanya son sin frungan reta. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Vakitika ntena njemani. Atomi saya tukufaifa tamdimampulu. Andin fa fitom bin full. Vakikuntena njemani tamnenaran Jesus. Nifia dinareeta zevo furna meleza na anao. De tisambina. Averu kundai Ni fiadina rehetra zay voaforona meleza nanao de tsisy ambinina ary ny lela rehetra zay miady aminao de horesenao lahatra izany ny lova ny mpanompon'ny tompo sy fahamarinany avy amiko ny tompo Andriamanitra. Halleluja. Ny fiadina rehetra zay voaforona meleza natsika. Ni fiadina rehetra zay foron'ny Satana, zay foron'ny mpamosavy, zay foron'ny sorcier, ny franc-maçonnerie, ny satanista, ny occultisme, ny fiadina rehetra zay omany izy ireo hamonoana atsika de tsisy ambinina. Ny lera rehetra zay miady aminao de mitenena mihitsy ianao de horesinao lahatra zany. Ny lela tonga iady amintsika, ny lela tonga iapanga atsika. Halleluja. De horesenao lahatra izany. Zany no lova atsika zanak'Andriamanitra. Amen. Zany no lova atsika. Kanizaniza iady amintsika. Efa resiny Jesosy teo miazo fijaliana. Efa resiny Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana. Qui peut nous condamner? Personne. Tsisy afaka ikondana atsika. Tsisy afaka iady amintsika. Satria voavidiny Jesosy tamin'ny rano izy asianao riavana. Mahery ny rano Jesosy. Zany tokony ho reharehantsika. Alléluia. Ny rano Jesosy. Fiarovan-dehibe ho atsika. Alléluia. Vakitsika. Ato amin'ny Romana toko fahavalo. Manomboka amin'ny andininy fahavalo amby roapolo. Romana toko fahavalo, andiny fahavalo amby roapolo. Ka hatramin'ny fahadimy amby telopolo aminaran'i Jesosy. Ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa zay tian'Andriamanitra dia izay voantso araka ny fikasany raha teo. Satria izay fantany raha teo no notendreny koa hitovy endrika amin'ny zanany mba ho lahy matoa amin'ny rahalahy maro izy. Ary izay notendreny no nantsoiny koa. Ary izay nantsoiny no nohamarininy koa. Ary izay nohamarininy no nomeny voninahitra koa. Halleluja. Nohamariny Jesosy tika amin'inona? Amin'ny rany. Nohamasiny Jesosy tika amin'inona? Amin'ny rany. Dia ilay zanak'Andriamanitra lay tokana dia Jesosy Kristy tompo izay nanolora ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana.
Inona no lazaitsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba atsika, raha Jesosy Andriamanitra momba atsika noho ny amin'ny zanany nomeno fanavotana isanao, iza no atohitra atsika? Iza no atohitra atsika? Reo rehetra voalaza teo rehetra reo dia tsisy matohitra atsika satria Jesosy miaraka amintsika. Amen. Izay tsy niaro ny zanan'lay fa natolony hamonjy atsika rehetra izy. Natolony hamonjy atsika rehetra. Tsy niaro ovana akory ny zanany noho ny fitiavana isanao. Halleluja, fitiavan-dehibe, fitiavan-dehibe nomen'Andriamanitra atsika izany. Manaraka dia niteny izy, tsy omena atsika miaraka amin'ny maimaim-pona koa va ny zavatra rehetra. Omeny maimaim-pona zavatra rehetra. Iza no hiapanga ny olombo afidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Andriamanitra no manamarina atsika. Iza no apanga atsika? Ilay Satana tsy miapanga atsika io satria tsika efa voavidin'ny rano Jesosy. Efa voavidin'ny rano Jesosy. Ampiasaitsika ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy hoenitsika andavoantsika ny fahavalo satria ny rano Jesosy teo mahazo fijaliana nanorotoronindoan'ny Satana. Halleluja. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty. Eny, sady nitsangana tamin'ny maty koa. Halleluja. Ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavan'Andriamanitra. Halleluja. Ary mifona ho atsika, mifona ho atsika Jesosy, mivavaka ho atsika Jesosy eo anatrehan'ny ray riavana. Mifona ho atsika. Iza no asaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Iza no asaraka amin'ny fitiavantsika Jesosy? Tsisy asaraka atsika amin'ny fitiavany. Fahoriana va, sa fantrana, sa fanenjehana, sa mosary, sa fitanjana, sa loza, sa sabatra. Ajanoko. Tsisy mahasaraka atsika amin'ny Jesosy. Inona no isarahantsika amin'ny Jesosy? Ny amin'ny fahavalo efa resin'i Jesosy teo mahazo fijaliana zany. Koraisitsika ny hesin'ny fahefana izay voalaza ny ao Marka 4:20. Fakitsika satria tsika mivavaka miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Marka 4:20. Efa fantatsika tsara. Andininy fa 1:20, 17:10. Ary izao famantarana izao no anaraka izay mino amoaka deminy amin'ny anarako izy, hitena amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray ny menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninina azy izany. Ametra tanana marary izy dia ho sitrana ireny arabasheka rabababa. Ny meny Jesosy atsika ny hesin'ny fahefana riavana. Koa sandrato ny feotsika, sandrato ny feotsika. Mitsangana ianao, halleluja. Raiso ny hesin'ny fahefana fa ny meny Jesosy atsika zany. Voalohany indrindra ny adiatsika dia ny tenatsika aloha. Afao aloha ny tenanao, afao aloha ny tenanao. Halleluja. Ny amin'ny toetra rehetra madinidinika rehetra isarao zany, roao, debaraseo ny rehetrarehetra. Raha ianao mbola manatoetra miatsara velatsy, navinavina, fialonana, fiariana avy amin'ny famisaviana zany rehetrarehetra zany. Matoena mbola misy an'izay dikan'izay mbola ampiasaina ianao. Esory roao efa esprit zany, fanahy ratsy zany. Halleluja. Ianao zanak'Andriamanitra, mbola ampiasaina ianao, hialina ny rahavavinao, tsy ho tia ny rahavavinao, hiatsara velatsy amin'ny namanao, tsy mety. Esory, roao tsy anakery amin'ny fiainanao. Halleluja. Jesosy malalo,
efa nomena ho anay sy ny fahefana ko ankehitriny zay Jesosy malalo androka ny fanahy ratsy rehetra miafokafona ato anatinay ny toetra rehetra madinidinika miafina ato anatinay roanay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona Nazareta roanay Jesosy ao ny fahatezerana miala ato amiko ny fahatezerana miala ato amiko ny fahatezerana miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy miala ny fahatezerana miala ny fahatezerana madinidinika rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy miala fanafitohinana miala fanafitohinana miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy hany andavakinelo miala ny fiatsaram-belaty miaotra ny fiatsaram-belaty miaotra ato anatiko miala ato anatin'ny foko miala ato anatin'ny foko miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy hany andavakinelo tsy manan-kera aty amiko tsy manan-kera ato amiko miala ny fimenomenomana miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny fahatezerana miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy miala ato anatin'ny foko miala ny fialonana miala ny fahatezerana miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala ato anatin'ny foko miala ato anatin'ny foko miaotra ato anatin'ny foko miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy fanafitohinana miala amin'ny anaran'i Jesosy miala ny fialonana miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala ny fanahy ratsy rehetra miala ny fanahy ratsy rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy hany andavakinelo ny toetra rehetra fahafinareo ato anaty miala fanahy mora mampatezitra rehetra miala fanahy manafitohina rehetra miaotra ny andavakinelo rava amin'ny anaran'i Jesosy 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 hany andavakinelo hany anjalatoeranareo miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy hariabasikara baba halleluja amin'izao fotoana zao tsika androka ny fanahy mahatonga enatra rehetra mahatonga tahotra tsy avy amin'ny Jesosy zany ny enatra tsy sahenao mijoro vavolombelona ao Jesosy raha menatra anareo Jesosy dia menatra anareo koa enatrehany raiko eo anatrehany anjeloko halleluja esory ny enatra rehetra avy amin'ny devoly zany esory ny tahotra rehetra roa amin'ny anaran'i Jesosy halleluja Jesosy lay Jesosy nandresy ny fahafatesana Jesosy velona via Nazareta eto zay Jesosy miantso anao Jesosy miantso anao androka Jesosy ny enatra rehetra iala ato anatiko ny enatra ny tahotra miaotra hany andavakinelo miala amin'ny anaran'i Jesosy miala ny devoly ny enatra rehetra miala ny devoly ny enatra rehetra miaotra ny andavakinelo hany anjara toerana misy anareo miala ny devoly ny tahotra miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy tsy matahotra olona miala amin'ny anaran'i Jesosy miaotra amin'ny anaran'i Jesosy miala ny tahotra ny devoly rehetra miala miaotra meoery zay Jesosy meoery zay anoerana ny devoly anoerana ny samaisina miala miaotra hany andavakinelo ariabaskera bababa oyabaskiarararara ariabastera bababa tsy mila matahotra olona ianao raha tena mpanompon'i Kristy tsy matahotra olona tsy matahotra ny devoly entsika raha nientsika fidiovamela teo aloha dia niteny izy hoe ny mpamosavy izy raha matahotra azy ianao dia vao maizy zany say manantona anao fa rehefa anao tsy matahotra izy no matahotra mirekila halleluja na amin'ny zavatra rehetra ataontsika raha tsika olona tsy sahy matahotahotra dia lalana idiran'ny Satana fa mila manana finoana matanjaka halleluja na manoloana ny serpent na manoloana ny dragon halleluja mety zavatra tampoka miseho amintsika fa Jesosy natsoitsika Jesosy anome atsika halleluja anome fanahy mahery atsika afanahy
tsy ampistaotra na aiaina na tsy fahasahina ao anatsika fa anome fanahy mahery atsika Jesosy satria tsy fanahy osa ho izy nomeko anareo fa fanahy mahery fa tsy osaosa ny fanahy nomeny Jesosy atsika. Alleluia. Tsika manarakaraka ny ten'Andriamanitra. Raha fanahy osa ao anatinao dia hoana ny ampiasan'i Jesosy ianao. Rehetra biby tao anaty toilette io za voalohany aloha taitra za fa nijery tsara aloha za sikafoko ny varavarana satana mpitahotra anahy ohatra fa hitsanganako ivavako eto ianao. Halleluia. Na dia hoe nakasakana anao mivavako atoizako mivavako lasa nivavaka nanohina anao nivavaka nylay avy eo niditra amin'ny toilette nivavaka nandroka ny afo ny fanahy nandroka ny asan'ny devoly nandefa ny afo ny fanahy masina atsoko ny afo ny fanahy masina atsoko ny afo ny fanahy masina tsy mampitahotra anahy eto hoe ianao. Halleluia. Avy tsekotseko niakatra izy tseko avy sao dia dirany ty biby ty ato. Halleluia. Ka tsika mila tsy matahotra. Amen. Olona ampiasain'i Jesosy zany olona vonona Josoa raha hitondra ny zanak'Israely nefa tanora mbola kely Josoa fa voafidy izy hitondra ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana. Halleluia. Aza ho isany antsoina fotsiny ianao fa mba ho isany voafidy. Amen. Ina ny tenin'Andriamanitra taminy mahereza izy tsy matanjaha ianao mahereza matanjaha. Amen. Teny amintsika koa Jesosy androany mila mahery tsika mila matanjaka tsika satria mafy ny kombatra etsika. Amen. Miady amin'ny fanahy maso tsika miady amin'ny fanahy ratsy tsy hitatsika eny amin'ny rivotra tsika kanefa kosa ny fanahy masina ao anatsika dia mahery. Halleluia. Reharehatsika ny fanahy masina ao anatsika. Amen. Aza vela hiala eo masonao izy ty tenin'Andriamanitra ty dikazay tsy azotsika velana lavitra tsika mihitsy io tenin'Andriamanitra io miaraka amintsika foana io tenin'Andriamanitra io no arahantsika io no andehanatsika raha vao miala amin'io tsika efa miala amin'ny didin'Andriamanitra zay. Halleluia. Ka amin'izao fotoana izao tsika Halleluia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika niroaka ihany koa ny fanahy sorcier. Hitantsika amin'ny fanahy mifamosavina raisitsika tsirairay. Halleluia. Raisitsika tsirairay. Komba voalohany eto tsika andeha ro tsika hiditra amreo avion ampiasain'izy ireo ny transport ampiasain'izy ireo mba isitsika ny afo ny fanahy masina ngatatsika ny afo ny fanahy masina lay afo maherin'i Jesosy io afo ny fanahy masina io no angatatsika amin'i Jesosy. Halleluia. Hibrile ny transport zay ampiasain'izy ireo zay ampiasain'izy ireo ataon'izy ireo avion. Halleluia. Na endrika ino io na endrika ino io tsy fatatsika fa zay avion ampiasain'izy ireo ny afo ny fanahy masina fafitsika zay rehetra ao anatiny zao ora sy fotoana izao izy ireo manao ny réunion manao ny mission izy ireo mandeha manidina any amin'ny toerana maro samihafa na mety manodidina atsika tsy fatatsika. Hitatsika le fijovombela teo hoe lasa vorona izy efa transport ny ampiasainy zany vorona
Alléluia. Andianany manidina anaovany asa ratsiny. Ka zay ataoko an'izao, zay transport rehetra ampiasain'izy ireo, na izy manjary vorona, na izy manjary inona, na izy mandeha amin'ny kofafa, na izy mandeha amin'ny gony, na izy manidina amin'inona ampiasainy. Alléluia. Na mandeha amin'ny ina koa ny ampiasainy le hitantsika le farany ty fijaovana teo, le reny zavatra le avy any anatin'ny ranomasina reny ampiasain'izy ireo, ataon'izy ireo avion. Alléluia. Ho ampiasaintsika ny afo ny fanahy masina. Amen. Hibriller an'io avion-n'izy ireo. Ao anatin'ny avion-n'izy ireo misy ran'olona zay vonon'izy ireo, ataon'izy ireo sacrifice, io ny carburant ampiasain'izy ireo. Alléluia. Ka ho briller-tsika amin'ny afo ny fanahy masina io avion io. De fa afo no ampiasaintsika de mandoro. Amen. Jesosy malalo. Zay de iantso ny afonao Jesosy. Iantso ny afonao mahery izay. Ny afonao mahery Jesosy. Andoro, andravarava, androdana Jesosy. Satria ianao de feu dévorant ianao. Ianao de afo mandoro ianao Jesosy malalo. Ka zay Jesosy, ny avion rehetra ampiasain'ny sorcier. Ny avion rehetra ampiasain'ny sorcier. Na amin'ny alalan'inona zany Jesosy. Na amin'ny alalan'ny akoran-dranomasina, na amin'ny alalan'ny kofafa, na amin'ny alalan'ny na manidina amin'ny alalan'ny vorona Jesosy maralo. Ny afonao amin'izao fotoana izao, hibriller, hamono, handoro, handrava ny avion ampiasain'izy ireo. Zay ny dinan'izy ireo Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Ny afonao fanahy masina, ny afonao fanahy masina, ny afonao fanahy masina, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, mandoro ny avion rehetra ampiasain'izy ireo, mandoro ny avion rehetra ampiasain'izy ireo. Ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, mandoro ny avion-n'izy ireo, mandoro ny avion ampiasain'izy ireo, mandoro ny avion rehetra ny dinan'izy ireo. Ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina. Oh, ils ont volé, papa. Les feux, les feux, les feux, les feux les brûlent, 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 les feux de Saint-Esprit, les feux, envoie les feux, les brûler, les avions, les brûler, les brûler, les brûler. Où ils sont partout, où ils ont volé, où ils ont volé, où ils ont regardé maintenant que les feux les brûler, les feux les brûler, les feux les brûler, où ils ont entendu nos voix, les feux les brûler, les feux les brûler, les feux les brûler. Parle, priez. But when is only fell now? When is only fell now? Andorni avion Israël, andorni avions indiens Israël, les feux brûlés, tous les moyens de transport qu'ils ont utilisés, les feux brûlés, par les feux, les feux, s'envoie maintenant, les feux, qui ne peuvent pas procéder nous, les feux dévorants, les feux de Jésus-Christ, les feux dévorants, les brûler, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ils vont brûler. Alléluia. Hawana tout le monde de sorciers antiga. Alléluia. Au monde de sorciers. Arms of Tonzo. Ni réunion ton zero. Hawana tout le monde réunion zero of Tonzo. Anam toera ni vuria ni zero of Tonzo. Nom sorcier de quartier mandidnatika. Quartier mandidnatika lo. Alléluia. Ifi vrena letra tony zero. Comme tondra ny dossier mombatsika satria fantany zero ny vrai chrétien, fantany zero aiza ny trano misy atsika, ka izay rehetra mitondra ny anaratsika, mitondra ny mombatsika, ny afo ny fanahy masina, Jesosy Kristy toverina Nazareta, hidina any amin'ny toerana izay ipetrahany zero, izay naovany zero fivoriana amin'izao fotoana izao. Alléluia. Izay rehetra condamné mombatsika, tenin'Andriamanitra nampiasaintsika zao. Romana 9:7. Andiny favalo amby roapolo ka hatramin'ny fadimy amby telopolo. Izay natsoitsika teo, izay nivavatsika teo, fa tsisy tsony fiampanganatsika. Iza no anohitra atsika, iza no epanga atsika, ny olombo afidin'Andriamanitra, iza no epanga, Jesosy Kristy maty ho atsika. Ariaba.
Niza mitondra ny momba atsika, mitondra ny identité atsika, maka ny momba atsika amin'izao fotoana zao. Niavony fanay masina, niavony fanay masina, mandoro ny dossier rehetra entinareo, ny anarako, ny sariko, zay rehetra entinareo amin'izao fotoana zao. May tora ny afony fanay masina, tora ny afony fanay masina, ny tananareo, ny lelanareo, ny afony fanay masina, ny afony fanay masina, mantoro any amin'ny toerana misy anareo. Babababash, hera babababash, harararararararara, horia basia karia babababa. Any amin'ny fivoriana misy an'izareo amin'izao quartier zao Jesosy, amin'izao quartier zao Jesosy, ianao mahita ary mahita izy ireo. When ny feonay ka ny dossier rehetra hoentiny izy ireo, tsy afaka anao ninina amin'ny dossier Jesosy. Homay amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afony fanay masina, torana amin'ny afony fanay masina, torana amin'ny afony fanay masina, ny afony fanay masina, mantoro ny dossier io, mantoro ny dossier nay ka tsy hoitan'izy ireo, tsy afaka anao ninina izy ireo. Horia basia karia baba, maria karabosta karababa, hele fere brûlé dans le quartier qui sont réunis. Masia karia basia rarara, haria basia rarara, horia skara baba. Hands of Johnson. Tous ceux qui ont parlé, c'est rehetra tenenin'izy ireo, zay rehetra resahan'izy ireo momba atsika, ny malédiction rehetra ils ont parlé, satria ny malédiction ihany koa dia manimba ny fiainatsika. Amen. Ny malédiction ils ont parlé, manozana ny fiainatsika izy ireo, manozana ny fiainatsika, ho foanatsika zany fanozonana zany. Zay rehetra nitenen'izareo hatramin'izay, nanozonana izy ireo ny fiainatsika. Halleluja. Horavadika amin'ny rano Jesosy, ny rano Jesosy ny mandravany zany, ny tendratra naloaka ny vavany izy ireo. Amen. Jesosy malalo, ny teny rehetra zay nitenen'izy ireo, fanozonana rehetra nataon'izy ireo amin'ny fiainako Jesosy, ny teny fiampangana rehetra nataon'izy ireo amin'ny fiainako, ny teny fanozonana rehetra Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy. Tous ceux qui ont parlé, ny endrika ny tenin'Andriamanitra tao, Isaia 4:7-7, ny lela rehetra zay miady amintsika dia resetsika lahatra, ka ny teny rehetra nitenen'izy ireo, ny teny ny lela dia tanteraka zany, ny teny avoaka dia tanteraka zany, fa ovany leo au nom de Jésus, ovany leo au nom de Jésus. C'est la nila, toutes les paroles de malédiction, c'est la nila au nom de Jésus, c'est la nila au nom de Jésus, c'est la nila au nom de Jésus. Toutes les paroles qu'ils ont parlé, c'est la nila au nom de Jésus, c'est la nila au nom de Jésus. Toutes les malédictions, c'est la nila, c'est le brise, c'est le détruise, c'est la nila au nom de Jésus qui se vient de Nazareth, c'est la nila, c'est le brise, c'est la nila, c'est le détruise, au nom de Jésus, au nom de Jésus, annulez toutes les malédictions, ça retourne vers eux au nom de Jésus. Alléluia, alléluia, amen, amen. Amin'izao fotoana zao tsika efa avy ny anilentsika ny rehetrarehetra, ny anilentsika ny brisentsika amin'izao fotoana zao tsika. On va attaquer un par un. On va demander le Seigneur Jésus. Iantony Jesosy tsika, Jesosy mitsija teratra anapotipotika izy ireo, hitondra ny sabatran'i Jesosy, anapatapaka ny tongotra matanan'izy ireo. Alléluia. Qui vont mourir un par un. Alléluia. Oh Seigneur Jésus. Rehefa tsy hibebaka izy ireo, ho antsika ihany koa mampiasa fanafody.
mila mibebaka anao amin'izany. Raha ao anatin'ny fampiasana fanafody ianao, nanao an'izany ianao, na mbola ao anatin'izany ianao mibebay ianao, satria andro farany tsika zao, andro farany. Mety androany ianao ampijaly an'io olona io, mety androany ianao ampijaly an'io mpanompon'Andriamanitra io, mety androany ianao ampijaly an'io kristiana io. Lalaovinao amin'ny fanafody. Un jour tu vas pleurer, un jour tu vas pleurer, un jour tu vas mourir. Alléluia. Il y a encore le temps. Mbola misy ny fotoana ankora ny bebanao, mbola misy fotoana, mbola misy fotoana. Alléluia. Si tu ne répands pas, alléluia, Jésus-Christ vient chez toi, il va te frapper au nom de Jésus. Alléluia. Watika yan ko anatin sorcier inconscient, ni sorcier inconscient, ni pamsavi inconscient. Tchak mazan inconscient, we ti fatatrao. Fatatrao manomboka zao. Rehefa ianao anatin'ny fiatsaram-bela tsy dikan'izay ianao mpamosavy, efa mamosavy zany hoe tsy tombontenao fa ampiasainy le mpamosavy ianao. Ary ny mpamosavy inconscient tena be dia be. Alléluia. Tsy fantatrao ianao ohatra tonga amin'ny fiangonana io satria le mpamosavy mampiasa anao l'esprit ny ampidirinao aminao dia ianao mampikorotana an'le fiangonana. Ianao mitondra ady amin'le fiangonana, ianao mitondra fosafosa, mampiala ny olo amin'ny fiangonana, ianao mampiskorotana amin'ny fiangonana. Ianao sorcier koa anatin'izay. Fa tsy mibebaka ianao. Ny maha kristiana, ny maha disciple mandeha mahitsy araka ny didin'Andriamanitra. Halleluja. Fa tsy mitondra resadresaky tany amin'ny fiainantsika tany amin'izao tontolo zao zany. Ianona nanao an'izao, ianona ohatry zao, zay presque église zay daholo. Izao zao ianona, zao ianona. Jereo ny ianao aloha. Tsy vao miteny ny hafa. Jereo aloha ny ianao vao miteny ny hafa ianao. Amen. Fa raha ianao nisan'izay dia tenenao zaza nisan'ny mpamosavy, ampiasain'ny mpamosavy. Dia avy amin'izay ianao satria ampiasainy ampinaniny amin'izay ianao ny hariva. Zay mahatonga le hoe manofy ianao misakafo satria ampiasainy, satria ny toetrany ao anatinao. Ampinaniny ianao ny hariva matory, mifoha ianao maraina reraka zay satria ianao niaraka niasa tamin'ny entiny ampiasainy, ny masonao ny ampiasainy, ny tarehinao no entiny. Halleluja. Fa raha tsika mandeha araka ny didin'Andriamanitra io, tsy afaka anao ninina tsika. Reo mifanatrehan'ny tompo foana tsika, samy manantona tsika ny devoly. Amin'ny mifanatrehan'ny tompo sady mitandrina. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika mikataka amin'ny Jesosy tsika. Jesosy entranao hiaraka aminay ny sabatra ho anapatapaka ny tongotra mantana ny mpamosavy rehetra. Halleluja. Ho an'izay rehetra mampiasa fanafody rehetra. Amen. Ao anatin'izany satanista framasozy rehetra, reo miray miara-miasa daholo reo. Amen. Jesosy malano mangataka ny sabatrao zay Jesosy. Lay sabatrao mahery Jesosy. Lay sabatrao mahery Jesosy. Anapatapaka ny tongotra mantanan'izy ireo Jesosy. Ny sabatrao mahery Jesosy malalo. Anapatapaka ny tongotra ny tanan'izy ireo, ny lohan'izy ireo. Kariaskera bababa. L'épée de l'Éternel vous frappe. L'épée de l'Éternel vous frappe. La main, les pieds, la tête. Alléluia. L'épée de l'Éternel te coupe la tête, te coupe la main, te coupe les pieds. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Kiarabash kirababa. Yarabas yakariam shararara. Yararara, tous les petits des sorciers, papa, frappe-les, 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 papa, pas ton épée, papa, frappe-les, frappe-les au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Maintenant, I'm soft on Zotica. Itam renna nisro, ni roi pesa nisro, roi se manzaka yo nisro, ma piasa nisro. Alléluia. Alléluia. On va entrer dans leur camp. C'est lui la reine, les sorciers des suprêmes. C'est un témoignage. Tout ce qui est condamné, tout ce qui est révélé, condamné. Tout ce qui est révélé, condamné. On va condamner au nom de Jésus. Sorcier
The supreme and roi ni zero na renna ni zero. Hallelujah is roi the vice renna ni zero. Hallelujah. Aunga tika luwe no telani. Aunga tika you tweda na misiazi you sesa ipetanyo. Aunga tika mnenara nseso si karya baskera baba baba. Karya bastia karya bastia ra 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 ra. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, te brûlent au nom de Jésus. Les feux de Saint-Esprit, les brise cette chaise, les brise cette chaise, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, on va entrer dans leur camp, les feux, les feux, les feux, les feux, il y a une femme masna, mantoura du César, il y a une femme masna, il y a une femme masna, manonga no César, il y a une femme masna, il y a une femme masna, manonga no tel, manonga no tel, je renverse au nom de Jésus, je renverse au nom de Jésus, je renverse au nom de Jésus, je renverse les hôtels, je renverse au nom de Jésus. Nyariamba sheka baba baba. Seigneur Jésus, que ton épée maintenant les frappe les reines. Les frappe les rois, les frappe au nom de Jésus, les frappe au nom de Jésus, les frappe les rois, les frappe par ton épée, les frappe par ton épée, les frappe par ton épée, les frappe au nom de Jésus, les brise, les détruise, par l'épée de l'Éternel, par l'épée de l'Éternel, les pères les détruisent, les pères les détruisent, les pères les compléments, les pieds, la tête, les pères de l'Éternel, les pères de l'Éternel, les brûler, les détruisez leur tête, leur main, par la puissance de l'Éternel. Tous les rois vont briser au nom de Jésus. Les brûler au nom de Jésus. Qu'il y ait les feux maintenant. Les brûler, les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux les brûler, les feux les brûler, les feux les brûler, les feux de Saint-Esprit. Les brûler, oh Diabastaka là-bas. Ils vont enchaîner, ils vont enchaîner. Jésus-Christ enchaîné, Jésus-Christ enchaîné. Enchaînez les mains, enchaînez les mains. Oui, rabababa. J'ai vu les mains. J'ai vu les mains enchaînées. Jésus-Christ va enchaîner. Il va enchaîner. Il va enchaîner. Ya rabababa. Ya rabababa. Les feux brûlent. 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 Yakarababa, Nyakarabaseraba, Makarabosarababa, les feux de Saint-Esprit, tu brûles aujourd'hui, tu vas brûler aujourd'hui, tu vas brûler par les feux, les rois, les reines, brûlez, ces fils sont enchaînés, ces fils sont enchaînés, ils ont enchaîné, comme ils ont roulé dans quelque chose. Ils ont enchaîné. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Quand tu en œuvre, papa. Quand tu en œuvre, Seigneur Jésus. Alléluia. Ils vont brûler par les feux. Au nom de Jésus. Elle va jeter dans les lits des affaires. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Alléluia. Révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Nous avons besoin de toi. Alléluia. Milan Fana Masna Tiga. C'est mon paye éthique. Dis mon pandé éthique. Alléluia. Amen. Boulao Tiga, combattant Tiga. Amen. Amen. Restigan fa valondran. Dan va vakatiotika. Tenaita esprit de crocodile. Fana une voie. Fana venenaten ran. Amen. En tout cas, tu fana leta venenaten ran. Tous les esprits qui viennent dans l'eau. Esprit de crocodile, des Isabelles, les sirènes des eaux. Alléluia. On va les frapper au nom de Jésus. On va envoyer d'abord le sang de Jésus. Ni rendre sauce faftika. A faftika nem ran. Faftika nem ran Jesus. Alléluia. Tu es là, raison parmi nous. Je t'adore. Je t'adore. Alléluia. On va donner le Jésus d'abord. Alléluia.
Il est là à côté de nous. Il est là, assis parmi nous. Oh Seigneur, je t'adore. Tu es là. Il est présent parmi nous. Alléluia. Il est là avec nous. Oh, je t'adore, Seigneur Jésus. Je t'adore. Tu es là dans nos combats, Jésus. Parmi nous, je t'adore. Je t'adore. Ouh, fin de scènes, night sociaux. Tu ferais les chemins. Tu opères les miracles. Dans les ténèbres, c'est ce que tu es. Oh yes. Tu fais les chemins. Il ouvre les chemins, il fait les miracles. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu es là. Il est là, Jésus. Il est là. Il est dans nos combats. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Maintenant, on va envoyer les sangs. Mirante sosi. A partir de Joftozo. A partir de Nirano. Henemren Rano. Massacre Baba. Irano Tesosio. Irano no Fafna. Iran Sanakonji. Iran Tesosi. Henem Rano. Henemren Rano. Henemran Masna. Iran Tesosi. Iran Tesosi. Iran Tesosi. Iran Tesosi. Nirano Tesosio. Le Ramayeri. Le Ramasna. Koraba Baba. Iran Tesosi. Iran Tesosi. Iran Tesosi. Iran Tesosi Mayeri. Iran Tesosi. J'envoie les sangs. J'envoie les sangs. J'envoie les sangs. J'envoie les sangs partout. Les sangs de Jésus. Les sangs de Jésus. Dans l'eau. Dans l'eau. Les sangs de Jésus. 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 Qui vont boire les sangs de Jésus. Qui vont boire les sangs de Jésus. Ils vont sentir les feux. Ils vont brûler par les feux. Dans l'eau, ils vont brûler par les feux de sang de Jésus. Maria Bastia Kare Baba. Marararararabu. Da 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 da. Tous les esprits des crocodiles. Maintenant, je te chasse au nom de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Que les feux de brûler. Que les sangs de brûler. Tous les esprits des crocodiles. Tous les humains. Les gens qui transforment en crocodile. Que les feux de brûler. Que les feux de brûler. Que les sangs de brûler. Que les sangs de l'agneau. Les sangs de Jésus. Si tu as quelqu'un qui change, qui transforme, qui vient m'attaquer, qu'elle est faite de brûler, qu'elle est faite de brûler, qu'elle est sang de brûler. Non, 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 non. Arabase, karababababababa. Qu'elle est faite de brûler, qu'elle est faite de Jésus-Christ vient de Nazareth. Viens, papa, viens, Seigneur Jésus. Qu'elle est faite de brûler, qu'elle est faite de brûler, qu'elle est faite de brûler. Je te chasse au nom de Jésus. Je te chasse au nom de Jésus. Ni a fun fane masna, mantor, ni fana ni crocodile reta, ni fana ni fareta, ni ulle sai mantar fai, comme un aftafkai, ni a fun fane masna, ni a fun fane masna, ni a fun fane masna, mantor no, mantrava ne sonoreta, ni a freta focano, mayam ni a fun fane masna, mayam ni a fun fane masna, mayam ni a fun fane masna, mayam rante sosi, mayam rante sosi. Baba. Brûlez par les feux. Brûlez par les feux. Brûlez par les feux. Et je te chasse au nom puissant de Jésus. Loin de ma vie. Loin de mon âme. Loin de mon esprit. Sortez. Sortez. Sortez au nom de Jésus. Marabastia Baba. Tous les esprits des sirènes des eaux. Tous les esprits des Jézabel. Rendez la côte, que les feux descendent, les pauvretés, les brûlés. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse par les feux, par les sangs. Sortez, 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 au nom de Jésus, au nom de
Jésus. Prie-les, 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 papa. Prie-les par ton feu, prie-les par ton feu, prie-les par ton feu, prie-les par ton feu, papa. Les feux, brûler, les feux qui vont brûler. Et maintenant, que ces îles s'écoutent, ils vont s'écouter, ils vont s'écouter, ils vont jeter dans les tas d'affaires. Au nom de Jésus, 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 sortez dans ma vie. Alléluia. Oh Père des miracles, il a le but, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Amen. Il fait les miracles, non Jésus. Il fait les miracles. C'est ce que aina diamante tao. C'est ce que aina Jesus tao. Hallelujah. Ando katika mfano manambati. Ando katika mfano manambaja. Raisu ni ze fanana no fa ifana ze nana no. Hallelujah. Folo andinda lui tentika we. Fane manambadi leta se manafka we. Mila mtentika. Une solution. Les familles adem devultika. Mila miakata nfeutika wenu. Mila mbun feutika wenu. Ula miadzanti malemlemi. Ula miadzani mila ula funa mayeri. Hallelujah. Amen. Tika timana na sabat. Timana nina. Fani yer wentika deni yer Jesus Cristo vela Nazareta. David areda mgoliata. Hallelujah. Sauise nós me adam como sabat. Me adam como yer não faz me adam yer. Lá andemate. Lá imayer andemate Abraham Isaac Jacob. Lá andemate Israeli. Zan kuni andemate mayer tika. Zan kule Jesus wentika. Amen. Israel. Ma piasa nfana fudreta, ma piasa reta, ma piasa miuva bib miuva reta, ma piasa fana fudreta rufitala takali basi reta, fatika ma piasa ninara Jesus Rilian. Hallelujah. Amen, amen. Kawana tanzai. Awana tanzai tika. Awana tanzai tika zani tika tena mtenene no. Yanareu efane manambaje manafika mial. Hallelujah. Manafika maturi. Sawe efa tempul ni fana imasana. Zao efa no amarin Jesus tamrani. Zao efa no amasin Jesus tamrani. Hallelujah. Katia nana na rofa efa natuni. Mitenene no. Zao efa fufu mbadan Jesus. Zao efa nyala mfautana. Zao efa saraka mfautana. Mila fatan devul ze zavate ze. Mila itan devul proof ze zavate ze. So imten futine no. Famila mila proof. Mila proof Jesus. Mila proof le satana. Hallelujah. So dem tena no neve no mbula wanatin le easy. Famila mita proof no fanyala tatela ka. Katisa na nan fana tukuni manafka no. Hallelujah. Hallelujah. Ftonan barana tikan marna zo. Ftonan kafan mas panatika zo. Hallelujah. Zelewe vreve. Zelewe fifwa zampanai. Rane mande penguna tika tina yeno nzani. Famila Jesus miti mrevele. Mi revele. Hallelujah. Ka iten tiga. Iten mitiga eto. Anatiani. Anatian rai. Anatian anjeli. Hallelujah. Mitenene no. Jesus zana kawa.
que tu peux tout et que rien n'est impossible. Je reconnais que tu peux tout. Jésus peut, il peut tout faire. Alléluia. Il peut tout faire pour toi. Il peut faire tout. Tout l'impossible est devenu possible à Jésus-Christ. Amen. Amiakanam no yan leis. Amiakanam no. Ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Oh Jésus, fais-nous voir ta gloire. Fais-nous voir ta gloire, Papa. Que tu vas nous délivrer, que tu vas nous délivrer dans l'esprit des femmes de nous, hommes de nuit. Papa, viens nous faire voir, Seigneur Jésus. Fais-nous voir ta gloire, Jésus. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire. Seigneur, mi attuando Jesusi now. Metuanze sose na wafane mfane manambadi Antuizi Tesose wafawa mtifanai Fane manambadi manafkai Tize msaka na tuane ndancha Tenene na mjesose Hallelujah. Oh Jésus, afauze Jésus, osa tenorerian la clencena na Jésus. Que tu peux tout, il peut tout faire. C'est impossible. Je reconnais Jésus, délivre-nous. Oh Yabasia Kariba Baba. Oh Rababa Baba. Délivre-nous, Seigneur Jésus. Délivre que tu peux faire tout, Papa. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Fais-nous voir ta gloire, Jésus. Fais-nous voir, Papa. Fais-nous voir, Seigneur Jésus. Délivre-nous tous les esprits. Tous les esprits qui nous essuient. Qui nous essuient pour que nous parlions au ciel. Délivre-nous, Seigneur. Délivre-nous, Papa. Délivre-nous, Seigneur. Délivre-nous, Papa. Jésus. Oh, Yabasia Karia Baba. Ah, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire. Il est là, la gloire de Dieu. Sa gloire est là. Sa gloire est là pour te délivrer. Alléluia, Seigneur Jésus. Délivre, délivre tous tes enfants. Délivre, Papa, délivre tous les esprits méchants. Tous les esprits méchants. Délivre-nous, Papa. Délivre-nous, Seigneur. Rabaskera, Baba. Oh, Rabaskera, Baba. Oh, Rabaskera, Baba. Et la gloire Oh, da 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 da. Ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel. Ta lumière est venue. Jésus va te délivrer au nom de Jésus. Tenenawe, je suis délivré aujourd'hui. Amen. Nitenena na ufa délivrer na aujourd'hui. Makata ratasi nom zoftonzo. Alléluia. Raisun taratas. Que surat serai. Amen. Aceita rin fane mansina na itu. Mandai sa taratase, no? Attire
Tire-moi, toi. Alléluia. Ne me laisse pas. Seigneur Jésus, délivre. Je veux tout abandonner. Rais tsirairay alaivo mihitsy ny taratasy dia sorato androany hoe za Jesosy misaraka amin'reto fanahy reto fahafaho amin'ity fanahy amin'ity fanahy manambady ity. Voalohany indrindra Jesosy hoe ho afaka amin'ny fanahy manambady avy amin'ny sorcier aho. Satria misy ny sorcier mpamosavy manambady tsy fatatsika arakaraka an'ilay izy manafika. Faharoa, ho afaka amin'ny fanahy manambady maka endrika biby. Jesosy ho afaka amin'ny fanahy manambady maka endrika biby aho. Fanahy manambady sorcier. Jesosy afao aho mitenena anao sady manoratra. Jesosy afao amin'ny fanahy manambady maka endrika sirany dezo fanahy zazavavitrano. Pary fitarian'ny fanahy masina itenenako eo dia anjara antsika izay mandray fanahy manambady sirany dezo. Faefatra, Jesosy afay amin'ny fanahy manambady amin'ny alalan'ny fantôme. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Oh non. Fadimy, Jesosy afao amin'ny fanahy manambady avy amin'ny ankohonako. Halleluja. Satria misy avy amin'ny ankohonantsika efa zavaiko eto foana. Mety manao fanafody olo io dia ianao ny ataony vady spirituel. Halleluja. Tu es tout pour moi. Sans toi, je ne peux. Criez toi en Dieu. Miadiavatra amin'ny Jesosy ianao afahany. Halleluja. Samy tenitsika tsirairay. Jesosy malalo. Eto za Jesosy dia atsangako any aminao Jesosy. Ty taratasy nisoratako ty Jesosy. Afao a Jesosy satria ianao rery ihany no manafaka. Délivre-moi Seigneur Jésus dans l'esprit de femme de nuit, homme de nuit. Afao a Jesosy amin'ny fanahy manambady dada malalo. Zay manimba ny fanahiko, zay mandoto ny fanahiko tsy idirako amin'ny lanitra. Ny fanahy manambady avy amin'ny mpamosavy, ny fanahy manambady avy amin'ny alalan'ny biby, devoly maka endrika biby. Ny fanahy manambady avy amin'ny alalan'ny sirany dezo fanahy zavavidrano. Ny fanahy manambady avy amin'ny alalan'ny fantôme. Ny fanahy manambady avy amin'ny alalan'ny fianakaviako. Afao a Jesosy Ariaskera baba. Afao a Jesosy délivre-nous. Délivre-nous papa. Délivre-nous. Mitaraina amin'ny Jesosy anao, mitaraina amin'ny Jesosy anafany Jesosy ny fananao. Anafany Jesosy ny fananao fa ny fanahatsika no esoeny izy ireo. Ny fanahatsika ny tiany izy ireo mitrany amin'ny elo. Jesosy afao izay. Afao izay mifanahy manambady Jesosy. Délivre-nous papa. Délivre-nous Seigneur Jésus. Aie pitié papa, délivre-nous. Alléluia. Mbola anaty izay ihany tsika. Teneny ianao. Ny bague rehetra nataon'izy ireo, ny bague de mariage nataon'izy ireo. Misy ka manofo, misy manisy peratra amintsika. Dika zay ireo nataon'izy ireo mariage, les mondes de ténèbres. Alléluia. Jesosy malalo. Fano amin'ny rano Jesosy. Ny peratra rehetra nataon'izy ireo amin'ny tanako. Ny peratra rehetra nataon'izy ireo. Satria zao Jesosy efa fofombadinao. Efa vitanao Jesosy tomboka sy amin'ny rano. Ko afao a Jesosy amin'ny velam-pandrika
Israel. Have found the social. Hamni Father man and bad the social. Have found the Tafka I told. Have found the social. Deliver nous Seigneur. Deliver nous Papa Jésus. Maria Bashkara Baba. I'm soft also. Ni akanzu rehetra nataony izy ireo, ny robe de mariage, ny costume, ny costard, raha lehilahy ianao. Halleluja, satria tsy ny vehivavy ihany tafiny fa na ny lehilahy ihany koa. Amen. Jésus, Jésus, délivre-nous Seigneur Jésus. Brûlez papa, brûlez pas ton feu. Tous les robes de mariage, tous les costumes, tous les costards, brûlez pas ton feu Yahweh, brûlez pas ton feu Jésus, qu'ils ont préparé, qu'ils ont fait dans le mariage. Je n'ai pas marié avec eux, je ne suis pas marié avec eux. Brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux. Tous les robes de mariage, tous les robes de mariage, tous les costards, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, les feux de Saint-Jésus. Sarababa, Makarabo Saraba, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux, brûlez pas les feux. Jésus, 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 délivre-nous, délivre-nous. Atsuite des sociaux la fagalao, avance des sociaux, avance des sociaux, avance des sociaux. Satifata taifa lorerian manafaka, avance des sociaux. Fufumbat no sai, fufumbat no sai, Vita Maria sem no sai. Horia basakara baba, Maria basia karia baba. Hallelujah. Anzaf tozo. Ny zanaka rehetra nataony izy ireo amintsika. Misy tonga manofo, misy zaza mitotro zaza. Misy marina fa misy révélation avy amin'ny Jesosy hoe zaza. Révélation ministère amin'ny Jesosy aminao. Fa misy ihany koa ny zaza. Nateraky n'izy ireo avy aminao. Alléluia. Hainao tsy malala isaky tonga izy mesuy anao. Isaky tonga izy manao firaisana aminao. Dikan'izay misy zaza teraky ny any aminao any. Iny semansinao iny entiny any amin'ny toerana misy izy ireo. Any formen'izy ireo zaza. Dia iny lasa démon kely. Dia mikontrôle ny fiainanao iny. Draindray anao manofo mampinono zaza. Zaza terakinao tany amin'ny monde de ténèbres io. Foano amin'ny anaran'i Jesosy. Foano mitenenanao Jesosy io. Oka ny afinao, hony antizany zaza zany. Ka tsy anakely, tsy anapahefana. Anafitafika anao. Hamangy anao na hanara-maso anao. Halleluja. Foano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy malalo. Ny zaza rehetra zay niforon'izy ireo Jesosy tamin'ny lalan'ny firaisana nafian'izy ireo a Jesosy malalo. Ny zaza rehetra. Halleluja. Zay niforon'izy ireo Jesosy any amin'ny monde des ténèbres. Foron'izy ireo démon ara-maso ny fiainako Jesosy. Am'izao ora 7 taona zao Jesosy mangataka ny afinao, mangataka ny afinao. Hibrile Jesosy andreo zaza. Hamono satria tsy avy aminao zany. Tora miafinao Jesosy. Tora miafinao. Tora miafinao. Tora miafinao. Tora miafinao. Tora miafinao Jesosy. Maintenant, on va les chasser maintenant. On va les chasser dans les lieux des ténèbres. Alléluia. Roatika am'izay fotoana zay fa tsy manam-pahefana tsoa izy amin'ny vatatsika. Satria efa nententsika tsirairay. Isarahantsika tsirairay zay rehetra nataony tao. Alléluia. Jesosy malalo. Ejay Jesosy dia mandray ny herinao. Androka n'izy ireo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ato anaty fanahyko. Miala ato anatin'ny fanahyko. Miala ato anatin'ny vatako. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Mandroka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Hany andavakinelo. Hany andavakinelo. Hany andavakinelo. Miala. Voka amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Je sépare avec toi. Je divorce avec toi. Je te chasse dans les lieux des arides, dans les lieux des abîmes. Au nom de Jésus, loin de ma vie, loin de mon âme, loin de mon esprit. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Jésus. Alléluia.
Fanai masina. Soja fanai masina. Misy amintsika turma teny fanai manambady. Manto Jesosy nanome ndray teny regny. Misy amintsika turma teny fanai manambady. De rehefa mandroaka ny fanai manambady ianao de raiso tsirairay ohatry zay. Alléluia. Raha tsy roanao raha mbola misy zavatra anazy de miverinao foana izy. Fa mandraisa décision mihitsy ianao. Mandraisa décision satria ny fananao mitsiditry ny lanitra. Ny fanay pira niditra ny lanitra. Masina pira. Halleluja. Ka fantany devoly zay zavatra zay. Fantany Lucifera zay zavatra zay. Dia ahoana ny ataony? Esoyeny isakariva. Isaky ny ariva. Tonga izy anao firaisana aminao. Halleluja. Fano tsy manakely fa tempolo fanay masina ianao. Aza simbaina le tempolo fanay masina de ianao zany. Mba afany anjaka ao anatinao. Halleluja. Am'izao fotoana zao ny sakafo rehetra zay hoanitsika. Ny hanina rehetra tafiditra any anatsika. Ho foanatsika mirano Jesosy. Ho rano Jesosy brise antsika ny sakafo rehetra zay tafiditra ao anatsika. Halleluja. Jesosy malalo. Ngataka ny afonao zay. Mangataka ny afonao zay. Ny afonao Jesosy io. Mantoro ny sakafo rehetra zay tsy avy aminao aty anatinay. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Mantoro sakafo rehetra zay tsy avy aminao Jesosy io. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Mantoro sakafo rehetra tsy avy aminao Jesosy io. Tafiditra ty anatinay. Torana ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Mantoro sakafo rehetra tafiditra amin'ny omontreo. Ny afony fanay masina. Ny afony fanay masina. Ka mahatonga néanti, sans effet, brûler tous les manchés qui ne viennent pas de Dieu, brûler par le feu de Saint-Esprit. Alléluia. Toratsika miafony am'rano Jesosy am'izao fotoana zao. Toratsika tamiafy izy to am'izao fotoana zao am'rano Jesosy. Jesosy malalo. Ny rano mandoro sakafo rehetra tafiditra ty anatiko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Miala ny kody rehetra. Miala amin'ny anarana Jesosy. Miala amin'ny anarana Jesosy. Miala amin'ny anarana Jesosy. Miongotra amin'ny anarana Jesosy. Ny kody rehetra. Ny kody tafiditra ty anatray. Ny kody rehetra amelana sakafo. Rava bra Jesosy. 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 Torana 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 bra Jesosy. Yabaskera baba. Torana bra Jesosy. Isa cavreta tiave bra Jesosy. Torana bra Jesosy. Voca biala. Dio vra Jesosy. Dio vra pelo que kibre. Dio vra Jesosy. Dio vra Jesosy. Hallelujah. No. Yabaskera baba. Yaboske bashker barkura baba. No karibaskira baba. Baba. Oriaskera baba. Ariaskera baskera baba. Oria baskera baba. Oria bashera. Oh Jésus, merci. Aucun que mon cœur préfère. Oh nom de Christ mort pour nous. Quel bon nom. Quel bon nom. Quel bon nom. Porte loin de l'éternel. Quel bon nom. Ouh, le nom de Jésus, quel bon nom. Que c'est lui d'Emmanuel. Que grand que soit ta nom. Sandatu ntuktika, sandatu ici. Il est prince, il est roi. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci Papa. Et plus grand pour moi. Quel bon nom. Quel bon nom. Porte loin de l'éternel. Quel bon nom. Quel bon nom. Que c'est lui
the same fast night. Hasanda try now, there I know. Hallelujah. Oh, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. À toi la gloire. À toi la gloire. Quel bon nom. Quel bon nom. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Les rois. Les rois. Les seigneurs des seigneurs. Quel bon nom. Que celui de mon Alléluia. Amen. Amzotozoti ndroka nifanahy ny fahafatesana nifanahy mitondra aretina ufanatika amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra mikasa mono atsika alohan'ny fotoana riavana ny satana le satana de fatany ny daty fantany hoe tsy fantany zany ny fotoana hoe elantsika amin'ny tany ty fa Jesosy rany malala an'izay kanefa kosa ny tanjona an'izany dia amono atsika alohan'ny fotoana. Amen. Amono atsika alohan'ny fotoana. Tsako nazo tsika le izy. Ny tanjonany dia ataony zany tsika ho tafalatsaka amin'ny fahotana. Ataony ho tafalatsaka amin'ny fahotana. Dia rehefa tafalatsaka amin'ny fahotana amin'izay anao ka tsy nibebaka. Varina anao ka tsy nibebaka amin'iny. Zay mahatonga atsika hoe isan'andro tsika manara-maso ny ara-panahintsika. Miverifie ny fanahintsika. Nanomboka tamaraina anao niposaka masoandro dia mifait attention hoe nakaiza ny penseko, inona ny zavatra niteneniko, nakaiza ny sofiko, inona ny zavatra nijereko. Halleluja. Inona natao ny tanako, inona le ataizana le antongotro. Dia mandritra ny tontolo andreo anao miverifie an'izay. Dia raha vao nisy natombenao mibebaka malaky ianao. Fa raha venao zany miandry fotoana amin'ny fotoana fantatry ny satana dia mitady kendro mitady tomoeza hamonona anao alohan'ny ara-potoana. Ka raha vao amin'iny ianao tsy tafabebaka tonga dia any amin'ny elo. Halleluja. Ka izay rehetra taratasy na sacrifice efa homanin'izy ireo, condamnation homanin'izy ireo amonona atsika tsy ara-potoana. Halleluja. Hofanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny cercueil rehetra, ny vatapaty rehetra efa homanin'izy ireo, ny taratasy rehefa soratin'izy ireo, ny daty, ny taratasy homanin'izy ireo, ny daty afatesana. Halleluja. Yavana efa manomana hatramin'ny daty efa nisy taona nitenenako an'izany. Olona ataon'izy ireo sacrifice any. Hoe misy olona manao sacrifice ny ankonany. Dia mitende hoe ty ho vonona amin'ny alalan'ny accident. Dia après firy mois na firy semaine nitadiavanao monona azy io satana. Après 2 semaines. Dia le olona vonona hita amin'ny fitaratra miseho ny tarena. Dia le rano mitete dia sotrondry zareo ny rano. Le olona atao sacrifice le avana tsy hoe raha ina mera spirituel rehefa vonon'izy ireo efa sotroin'izy ireo. Le olona zany efa mandeha fotsiny fa efa miandry fotoana efa maty. Alléluia. Tsako nazo tika ny fanazamana. Le olona efa miandry fotoana fotsiny fa efa vita sacrifice izy ny monde des ténèbres. Alléluia. Tonga ny 2 semaines tonga le accident maty le olona. Amen. Ka mila mitandrina atsika zany. Alléluia. Ary mila manao komba foana miaro ny tenatsika. Dia tsitra ny antsoiny tomponareo dia azonareo tonga dia omena tsodrano mpiara-miasa tsofinareo rano ny fiangonana. Jesosy malala. Ejaito malala. Dia mangataka ny herinao. Kataka ny herinao Jesosy ianao Jesosy Kristy tompon-velona avy Nazareta. Andrava Jesosy ny fanahy fahafatesana rehetra. Fanahy fahafatesana rehetra izay miprograme ny fiainanay, ny ankohonanay, mitady hamonanay, tady hamono ny ankohonanay. Dia varavana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompon-velona avy Nazareta. Jesosy ny fanahy fahafatesana rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahafatesana rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mitondra ny anarako, izay miprograme ny fiainako ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Programe ny fiainako ty hamona, ny fasana, ny vatapaty homanin'izy ireo. Torako amin'ny rano, torako amin'ny rano, torako amin'ny rano, ravako amin'ny rano, ravako amin'ny rano. Ny taratasy rehetra, taratasy condamnation rehetra, ravako, torako amin'ny rano, torako amin'ny rano, torako amin'ny rano. Ny rano Jesosy, rano Jesosy, mandoro ny taratasy, mandoro ny condamnation rehetra izay homanin'izy
Fronisiro, Niam Nyankuna, Niam Sano, Ravakom Narantos, tous les cercueils, je les brise, je les brise, je les détruise, je les détruise, au nom puissant de Jésus, les brûler, les brûler, les brûler, par les faits, sans effet, tous les papiers, tous les qui sont écrits, brûlés par les faits, néantis par le sang de Jésus, les sangs effacent tout, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, efface tout, papa, par ton sang, efface, papa. Fanaïn tout arrête, n'arrêta. Ces fournisseront un monde de ténèbres qu'ils ont envoyé par l'atmosphère, par l'air, cher Nil au nom de Jésus qui s'en vient de Nazareth. Sans effet dans ma vie, dans ma famille, au nom de Jésus, je les chasse, toutes les maladies qui ne viennent pas de Dieu, toutes les maladies, je les effacer, je les détruire, je les annuler, au nom de Jésus, sans effet dans ma famille. Il faut que tu arrêtes, rava comme Nanatos, tu m'as kéré, Miakuno, tu m'as kéré, Mko, ni arrête, fano comme Naran, c'est ce que tu fais à Fenasarita, c'est le frunisro, c'est le barnisro, tu n'arrêtes, non, Fenok, rava, fona, hamne Naran, Jesus. Alléluia. Amen. Androga katika mfanareta makanya tukabibi. Nyalika nsaka dragona ni serpent. Ni krokodile vanwa tikatyo. Fazere yeta fatatiga. Sema kanya tukabibi ndiuna. Sema neti kanaona tenofe. Ndeo par. Hallelujah. Au yan kwa? Yan shauna. Sabuketa. Au yan kuni tortis ande tare zan esprit abesan satana ufana tikamne naran Jesus uravat kamne naran Jesus baba shekara baba Adonai Seigneur Jésus, manifeste papa, manifeste ton Seigneur Jésus, que toi nous délivre tous les esprits des animaux, tous les gens qui transforment en animaux. Haria baba, détruisez papa, détruisez par ton épée, l'épée de l'Éternel, les frappe, les détruise, les brise, les coupe, les pieds, les mains, tous les serpents, la tête, coupée au nom de Jésus, tous les esprits des dragons, quelle est la tête les coupée, quelle est la pierre les coupée, rabaske, rababa. Faire brûler, elle a la tête coupée, la baseka na manana, makara basika rababa, mera da rabasieka rababa, Maria riaba, les faits de brûler, et pas de l'Éternel, tes coupes de Jésus, tous les esprits de crocodile, c'est voir tous les esprits de crocodile, les esprits de crocodile, qui est les feux de sa dessus de brûler, les feux de sa dessus de brûler, les feux de sa dessus de brûler, les feux de sa dessus, les feux, ta bouche, on va sigoter, par les feux, par les pas de l'Éternel, les coupes ta bouche, au nom de Jésus, non, rabastika baba, maraba, shaka baba, quel fait de brûler, que les pères frappent, les frappent au nom de Jésus. Masia kare baba. Et je t'écrase ta tête au nom de Jésus. Je t'écrase ta tête au nom de Jésus. Je t'écrase ta tête au nom de Jésus. Kargawa shekara baba. Les faits, brûle baba. Brûle par ton épée. Brûle, détruise. Je vois la bouche de cette crocodile. La raba shekara baba. Karias kera baba shira que les faits
grâce de Jésus, te brûle, te brûle, te brûle, t'écrase ta tête, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, donne-nous la force, papa, la force de Samson, te brûle, et t'écrase sa bouche, qu'elle ouvre sa bouche, elle bat de l'éternel, l'entre dans sa bouche, elle écrase, Namasakara baba, Masiadia baba, Yerra baba. Harababa. Je te jette dans les lits des charrettes. Je te jette dans les lits des charrettes. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Je vois cette crocodile, il bouge. Quand on est chassé là, t'es dans mes tickets qu'on va t'en. Ni va mes tickets comme mes tickets. Alléluia. Ita kumiti matiaru mai dan miaden vatani alléluia. Crocodile mighty sita ku. Metere futun san vai zan utan vai. Vere fanian tu e peina no nuka tu e meona nieren Samson na nuka tan vavan de sala into kumisi e permitane na tan vavan. Alléluia. Notre Dieu est puissant. Mayeri na diamanta tika. Mayeri. Alléluia. Sauta Jesus. Kita kulave isto maitika tun. Alléluia. Que Seigneur Jésus, à lui c'est la gloire. Elle va jeter dans les lits des enfants au nom de Jésus. Tous les esprits, les chiens, les chats, je vous chasse dans le puissant de Jésus. Les chiens, les chats, je vous frappe au nom de Jésus. Tous les esprits des crocodiles, tous les esprits des lions, tous les esprits des léopards, tous les esprits des serpents, tous les esprits des dragons, les brûler, les chasser au nom de Jésus. Va dans les lits des enfants, tout au nom de Jésus. Lâche mon âme, lâche mon esprit, au nom de Jésus. Je vous chasse, je vous chasse, je vous chasse par la puissance du Saint-Esprit. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, tous les esprits des grenouilles, tous les esprits des tortues, les brûler, l'écraser par la tête, l'écraser par les pieds de l'Éternel. Merci Saint-Esprit. Alléluia, on va glorifier le nom de Jésus. Le nom de roi. Aucun nom n'est comme le sang. Le nom de Jésus. Tous les noms. Alpha, Omega. Aucun nom des siens. Il n'y a pas les noms comme Jésus. Jésus, le nom des noms. Aucun nom des siens. Le nom de Jésus. Alléluia. Le nom de Jésus. Puissant. Alpha, Omega. Aucun nom n'est comme les siens. Oh. Aucun autre Dieu. Amen. Ressuscité. Nous élevons plus haut le nom de Jésus. Aucun autre genou fléchi. Sauvé. Oh, alléluia. Le nom de Jésus. Nenara no Jesus rearianai. Nenara no Jesus mapandesen favanai. Alléluia. Ils sont fermés la bouche dans les ténèbres. On va fermer la bouche. On le saisit. On le saisit. On va vider dans les lieux des enfers. On va mener tout dans les lieux de repos paradis. Alléluia. Jésus est ressuscité. Nous l'élevons. Et yo, oh, oh, oh. Son nom, du genou fléchi. À son nom, sauvé. Alléluia, nous sauvés par le nom de Jésus. Jésus. Appelle Jésus, Jésus. Oh
Oh Jesus mahere no. Oh Jesus mahere no. Jésus, Bavaria Bashakara Baba. Marabasiakara Baba. Maria Basiakara Baba. Jésus, nous t'aimons, Jésus, nous t'aimons Jésus. Ne pas honte de dire Jésus qu'il t'aime, tu les aimes. Appelle-les, dis-les que tu aimes Jésus. Miss Mena Tomiaton Jesus, Tigano Jesus, Hariaba Sekareba, je t'aime Jésus, je t'aime jusqu'à ma mort, je t'aime, Horiaba Baba, Alléluia, car il n'y en a pas Dieu comme toi, Jésus qui m'a sauvé, Jésus. Oh Jésus, Amen. Hamza kutozo tiga, rone marana tigaje. Ando katika mfana ena mrifta. Paul dentena sema Efesiana. Efesiana tukufanya na bakiti. C'est crocodile là, ah, il a frappé par l'épée de l'Éternel. Amen. Amen. La vakitika nefesiana tukufayena andiny fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy farany mahereza ao amin'ny tompo sy amin'ny heriny faherezany tafio avokoa ny fiadin'Andriamanitra mba ahazoanareo hifatra amin'ny fanangolen'ny devoly fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-draha fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjaka an'izao fahamazinana izao dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Amen. Dia fanahy ratsy eny amin'ny rivotra zay lazain'i Paul eto dia le esprit se voalazantsika foana eo amin'ny lanitra voalohany sy ny lanitra faharoa satria eo manjaka Satana. Ao izy ireo mbola misy trônany eo. Eo izy no mibaha toerana. Eo izy no misakana ny vavaka atsika. Eo izy no mikontrôla ny fiainan'ny olona rehetra ety ambony tany. Premier ciel eo amin'ny deuxième ciel eo zany izy ireo mikontrôla ny fiainan'ny zanak'olombelona ety ambony tany. Io stratégie téléphone mivoaka isaky ny misy modèle io dia zareo manamboatra an'io eo amin'ny ao amin'le tontolony abakabaka zany misy io fabriqué an'io. Raha mijetrika ny any anatin'ny ranomasina satria mbola ho hitantsika ihany koa izay fijovom-belona zay les mondes dans les royaumes des marins. Les mondes dans les royaumes zay any mipetraka ny ambany ranomasina ho hitantsika eto zay fijorom-belona zay. Amen. Fa ho hita koa zay fitarian'ny tompo mety tsy hitantsika hatramin'ny farany ny Jonas fa mety atsasany eo dia avy eo mijerytsika ny hafa dia avy eo mbola miverina ny Jonas indray tsika satria lava be ny pasteur Jonas io fijorom-belona fa zay mavesa-danja ao no rahantsika. Alléluia. C'est un monde désert. C'est un monde Satana. Là tu dis mis trois mondes. Mis un monde désert, mis un monde des marins sous Urano itatika ranomasina. Mis un monde pour lui ombany ranomasina. Mis tanana tahaka an'izao tanana ihany antsika zao. Alléluia. Fa des mondes olony ao. Amen. Dia misy satria ny monde ny foron'Andriamanitra dia ety ambony tany. Alléluia. Dia ny monde ihany koa ny troisième monde ny azy dia ety ambony tany.
zay anjakan'ny Lucifer ihany koa. Zay mampisy an'le diable nampisy ny zafady le agent reo hoe ny franc-maçonnerie, illuminati, sorcier, marabout, reny rehetrarehetra reny le misy temple an'ity. Raha tsy diso ao Vatican raha faharoa ao London, misy 3, misy anankitelo angamba izay raha tsy fahatelo fahadizony any Inde. Reo temple ny Lucifer ety ambony tany. Amen. Fa raha ohatra ka mbola tsy tonga Jesosy, raha mbola sitrapony Jesosy hienotsika azy dia afaka mbola menao ny témoignage etsika. Alléluia. Ka ao monde désert zany ao zareo fabriquer technologie vaovao mivoaka foana ety io. Amen. Technologie téléphone. Alléluia. Ary manomana technologie vaovao izy ireo zao ny amin'ny robot. De le miaramila miomana, le miaramila zay omanina amin'ny androny amin'ny andro farany. De le miaramila ny Armageddon. De le robot no technologie amboarin'izy ireo farany efa manomboka zany ao amin'ny fireneny Chine. Misy ao amin'ny entreprise ny robot no lehibe ao. Ao Chine efa misy zany. Pays de Chine, no pays des dragons. Alléluia. Jeretsika misy film an'le nanenjehana an'ireo kristiana ao Chine. Jereo fa tena hoe vonona faty mihitsy ireo kristiana reo. Tsy kendrareo mihitsy miantso ny anaran'i Jesosy. Efa misy ny fanenjehana kristiana fa mbola tsy manerana. Fa miandro farany alohan'ny Jesosy no manerana zao tontolo zao izy. Amen. Misy atao tranomaizina. Reny efa lasa talohantsika reny maty martiora. Tsika ve misy mba hafoy hoan'i Jesosy koa raha tonga zany. Anao martiora an'i Jesosy. Tao amin'ny firenentsika nisy nanao martiora an'i Jesosy, raha salama. Raha salama martiora an'i Jesosy. Baiboly nidorana nefa tsy levina. Iza ny malagasy vonona ho fato an'i Jesosy. Amen. Samy mandinika ny tenatsika. Fa reo no vonona natsipy any anatina natao amin'ny tsihy. Jereo iny film iny nadrodana any anatin'ny hatsana. Natsipy any anaty hatsana. Efa hatramin'izay Lucifer efa namono ny kristiana. Hatramin'izao vanandro enatsika zao. Amono an'io baiboly, andorana io baiboly nefa tsy levina zany io araka ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Ka ny teknôlôjia amin'ny vanandro farany de ny robot no hanjaka lasa hitondra. Lasa lavitra. Lasa ny robot lasa mahazo manambady humain. Lasa ny robot ny mibaiko ny orinasa. Lasa ny robot manao rehetrarehetra satria malaky rapide be. Eo amizay manomboka le pisy. Manomboka pisy. Satria te hitovy intelligent amin'ny robot ny olombelona. Ary robot zany raha hiady ane tsy matahotra ny faty zany, tsy na bala firy angamba manina anazy zany. Io le teknôlôjia farany ampiasain'ny Satana. Ary io no hamono olona be dia be. Satria izay ataon'olombelona ihany mivadika aminy rehefa tsy matoky an'Andriamanitra izy. Alléluia. Ka io fa fabriquer zareo fa natiny manao manomana an'io mihitsy ny monde des ténèbres. Tous les armées ny fitaovana rehetra miandro farany efa ho daholy, ny ampijaliana ny kristiana miandro farany amin'ny antikristy efa ho daholy, efa voaomana. Miomana tsika andeha hiakatra. Tsy tomany an'ity zavatra ny tany ho rava ho levona ty. Efa ho daholy zany. Ny ampijaliana kristiana atao anaty menaka. Alléluia. Ndroka tsika ny fanahiny amin'ny tontolon'ny rivotra rehetra.
Haleluya. Jesosy malala hoe dia niafonao nangatana Jesosy aho. Niafonao mahery, niafonao mandrava, ny asan'ny devosy, asan'ny satana rehetra Jesosy aho. Izay rehetra misakasakana ny vavaka ataonay. Izay misakasakana ny vavaka ataonay hiakatra any aminao Jesosy aho. Tompo malala. Ianao dia efa nandresy ny fahafatesana. Ianao Jesosy efa maty ny solona teo amin'ny hazo fijaliana. Dada malala. Aoka Jesosy nihery ny ranao, nihery ny afonao, andrava, anokatra ny lanitra ho anay, ka ny sakasakana rehetra Jesosy dia efa tsy ambinina. Ny sakana taon'izy ireo amin'ny première du ciel, deuxième ciel. Halleluja. Foananay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Foananay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Jesosy malalo. Ianao nefa nandresy ny fahafatesana. Nandresy ny fahafatesana ianao Jesosy. Nandresy ny fahafatesana ianao Jesosy. Aia masheka baba. Andresy ilay fahafatesana ianao Jesosy. Resy ny fahavalonay Jesosy. Ka tsisy tsony elanelana mampisaraka anay aminao Jesosy. Tsisy tsony elanelana ho ianao. Fanirana nalatsakao Jesosy. Dia ho fanafana sy fanavotana anay. Manafaka anay amin'ny ota rehetra. Mamonjy anay amin'ny fahavalonay. Masheka baba. Ka niafondrano Jesosy. Niafondrano Jesosy tonga afo. Manokatra ny lanitra Jesosy. Afana mifandray aminao. Afana mifandray aminao. Ka tsy sakasakana tsony atao devoly. Tsy sakasakana tsony Jesosy ampandray anay aminao. Jesosy ravana ny tontolony aizina rehetra. Tontolony asan'ny satana rehetra. Eny amin'ny tontolony abakabaka. Ny hôtel izy ireo. On va renverser par ton sang, renversé par ton feu, renversé par ton nom puissant, papa. Car ton nom puissant, c'est Dieu tout-puissant, papa. Dieu tout-puissant ne peut pas combattre avec les anges déchus. Ne peut pas combattre, papa. Mais toi seul qui peut nous combattre. Toi seul qui nous peut combattre, Seigneur Jésus. Soldier Jesus, enfant de cena. Soldier, enfant de cena, mierno. Ianao efa nandresy Jesosy ny fahavalonay. Efa niakrazen'ny tetin'izy ireo Jesosy. Niakrazenao ny tetin'ny serpent. Niakrazenao ny tetin'ny serpent. Mariabaseka rabababa. Oria baskera baba. Oria baskera da. On va louer Jésus. Asada tika Jesosy, enfant de cena niastika. Vivant, puissant, il est puissant, puissant. C'est puissant, vivant, c'est puissant. Tous les anges sont saintetés. Louez notre Jésus, louez Soja Jesosy, Soja enfant de cena mena wanai, Soja Jesosy, Nanjesi sai Jesosy tamtiando ndwanti, mena wanai enfant de cena, Hallelujah, misandrata le tumbu, misandrata le mayei, asanda chayano, arabababababa. Halanyo imole, halanyo imole, halanyo imole, halanyo imole. Sotra Jesosy. Sotra ny tompotsika.
Am'izay vavaka sy ny combat nataontsika teto ny fandresena ny azotsika lehibe indrindra. Tsy tsika mihitsy ny ady teto fa Jesosy nampandresy atsika. Dia hoteraitsika izy dia aorian'izay fiderana ataontsika an'olo tena atsika aloha dia avy eo tsika miderana Jesosy dia mamarana ny fotoana. Amen. An'olo tena ho an Jesosy tsika atoloran'i Jesosy ny tenanao atolory azy anjakao zay Jesosy hoe midira amin'ny fiainanay amin'izay ianao Jesosy fa efa nandroaka ny asan'ny devoly rehetra tsika teo. Nandroaka ny asan'ny devoly rehetra tsika, niala ny asan'ny maizina rehetra, ndiovon Jesosy izao ianao. Ampandrosoy Jesosy amin'ny fiainanao. Ampandrosoy izy. Halleluja. Jesosy mampandroso anao amin'ny fiainako. Jesosy avy. Avy Jesosy. Avy Jesosy mandroso amin'ny fiainanay. Mandroso amin'ny fiainanay Jesosy. Midira ato anatiko Jesosy. Mandroso ato anatiko Jesosy. Midira Jesosy fa mangetayetanao. Mangetayetanao. Mangetayeta anjakanao. Avy Jesosy. Mandroso Jesosy. Mandroso ato anatiko. Mandroso dada malalo. Avy Jesosy. Avy Jesosy. Amasino izay. Amarino izay. Avy dada malalo. Manaiky anao zay. Manaiky anjakanao. Manaiky ampiasainao. Avy Jesosy. Avy Jesosy manjaka Jesosy amin'ny fiainanay. Manjaka Jesosy amin'ny fiainanay. Manjaka Jesosy atsangano ny tananao any amin'ny Jesosy. Ampandrosoy Jesosy amin'ny fiainanao. Atsangano ny tananao anankiroa any amin'ny Jesosy. Jesosy tia Jesosy manaiky anao. Tia Jesosy manaiky anaradianao. Tia Jesosy manaiky zanakao. Tia Jesosy manaiky. Manaiky anao manomboka izao. Raiso a Jesosy. Raiso zanakao. Raiso anaradianao. Raiso a Jesosy fanao. Tia Jesosy funa. Funa Jesosy. Karibu shekara baba. Tianao kiranao tsony asanao. Tia mazivazy ny asanao. Omatra miasanao. Anjakao a Jesosy. Anjakao a dado. Anjakao a yabaskara baba baba. Nakaraba shekara baba. Tu nous Seigneur. Seigneur Jésus, viens papa. Avy Jesosy. Avy Jesosy. Anjakao a Jesosy. Avy Jesosy. Anjakao Jesosy. Koria boshe koria baba baba. Niari kari boshe bakar baji bakar basti bakar bajara bakuria basti baba baba baba
Merci Jésus. Merci Come, you're broken, heavy look. Hallelujah. Apa do sifona Jesus omno. Apa do sifones. Apa do sifones. Rumah syagar baba. 1,000 years from now, you will always be the same. Infinite God, yes you are, ruler of everything. I lift my spirit to glorify your everlasting holiness. On my knees, I bow down. You are forever. You are Forever. praises belong to you. Forever. You are Forever. adoration belongs to you. Forever. Hallelujah. All the glory and honor, the art of worship. You are forever. Merci Jésus. The sun sets and the moon fades, yet you always remain, shining all through night and day, wisdom of everything. I lift my heart to glorify your everlasting holiness. On my knees I bow down. You are forever. You are forever. All praises belong to you. Forever. You are forever. Adoration belongs to you. Forever. All the glory and honor, the heart of worship. You are forever. You are Forever. Terau Jesus tika. Hallelujah. Sandrato msaisi. Amen. Sema pandesha tika mampayera tika. Hallelujah. Forever. adoration belongs to you. Forever. Amen. All the glory and honor, the heart of worship.
Saksai, Nenara no Mayeri. Hallelujah. All the glory and honor, the heart of worship. You are forever. Haleluya, tsara ny tompontsika ry havana. Anteny fanahy masina teo fa ny hoe reveil izy, ny fifoazana dia tsika maritra mivavaka. Haleluya. Izay izy Jesosy ilay fifoazam-panahy, satria tsy matorotoro ny fanahinareo fa fifoazany fanahy. Haleluya. Ny faharetatsika mivavaka, tika amizay tsika mangetaeta an Jesosy. Amen. Ny teny manazava amiko izy hoe c'est ça où izy ferana les réveils, que vous priez sans cesse. Mivavaka tsy mijanona eo amin'ny fanatrehako. Haleluya, tsara Jesosy. Amen. Ka faly ny tompontsika ao anatin'izay dia ny mba hitohizantsika foana eo amin'ny fanatrehany, hanomezantsika voninahitra azy foana. Haleluya. Satria izay no andresentsika ny fahavalontsika. Tsy herintsika mihitsy io. Raha ny herintsika zany reraka atsika raha nofontsika, fa ny fanahy masina manomerantsika. Le fanahy masina. Amen. Haleluya. Tsy foana ny fikelezantsika ina ry havana, tsy foana ny fikelezanay nataontsika manomboka amin'ny kely avy eo miakatra tsikelikely, arakaraka ny fikelezanao, arakaraka ny fahazotoanao. Jesosy mampitombo anao miandalana. Tadidiko mihitsy zany fanomboako nanaovany asan'ny tompo zany. Fa na dia hoe maro zavatra tsy fantako ary, teo foana Jesosy nampianatra foana ny tompo. Haleluya. Niaino azy foana, nanaraka ny teniny foana. Amen. Haleluya. Ka itsika zany manomboka amin'ny zavatra kely ny angadintsika zany dia makany amin'ny lehibe. Izay ilay hoe mpanompo mahatoky amin'ny kely tsika dia makany amin'ny lehibe. Haleluya. Ka mahereza daholo tsika dia tiako hozaraina amintsika ty hira ty zany dia avy eo tsika mamarana amin'ny fotoana. Hira zatany amin'ny fahazazako, za mbola kely namorona azy dia magaga, satria nitahitako tamin'izay dia hoe ompihira fa tsy adiniko ny foroniko ilay izy dia tao anatin'ny kahiko foana, tao anaty saiko foana. Amen. Tamin'izay zay nieritreritra hoe anao mpihira dia ny foronina ny hira. Ay tsy an'ny programman'ny tompo zany, fa izao ny programmany. Haleluya. Dia tany amin'ny fahakeloko ty hira ty dia isaorako amin'ny tompo satria afaka navoakako ilay izy. Tsy ho avy amin'ny voninahitry ny Jesosy irery ihany. Amen. Nazaraiko amintsika. Mandeha Jesosy. Bye.
Yasamarani tani yetu Yarati sana buisanadu Marati kati utara Mamalaki mi fireba Niwe natara zamluva Karuma firaya nananamu Sisi akali satubuni naita Nireba tiutara Nivamala Tianini avamu Nivava Tikari nungu manu vanilante Ariulamite Sikiru Miuma Nibeba Pawabitite sosi Mandiana mini famasina Mandiana mini famarina Wabitampu katu inimpangalata Mirai sina miraya vela Ararautirini misifutua Nyandu azua na vantua Mitangana iya mijulua Kanu mafi nifinua Nivavala Tianini avamu Nivava Tikai lungu mbandu vanilante Ariulamite Sikiriu Biuga Nireba Pawabitite sosi Nivava Hala Tianini avamu Nivava Tikari nungu mbandu vanilante Ariulamite Sikiriu Niuva Nireba Pawabitite sosi Niuva Nireba Pawabitite sosi Niuva Nireba Pawabitite sosi Alléluia, saotra ny tompo lehibe tsika amin'izay hira zay satria izy nanome ny hira izy ihany koa manome ny gadona dia saoran'ny tompo lehibe zay zavatra zay. Amen. Dia mampahery antsika rehetra zany mivavaka marana ny fotoana dia ny fotoanantsika amin'ny talata indray talata hariva amin'ny 10 amin'ny 17 ray amin'izay zay avako zany. Amen. Dia ivavaka antsika Andriamanitra tompo rainay tsara indrindra ao misaotra anao lehibe indrindra zay ny fanatrehanao teto satria niaraka aminay tokoa ianao Jesosy ao nanome hery tanjaka anay Jesosy ao nahafanay nijoro nivavaka teto tao anatin'ny komba tao anatin'ny vavaka tao anatin'ny fianona ny fijoroana vavolombelona Jesosy zany dia tsy herinay maha-olombelona anay fa ny hery ny fanainao masina zay manafy anay satria anao dia niteny fa tsy nomenao fanay osy izay fa fanay mahery tompo malala ka dia misaotra amin'ny herinao Jesosy misaotra Jesosy satria foazinao tokoa zay amin'izao andronandro faran'izao vanandro faran'izao foazinao zay Jesosy mba tsy hatory foazinao zay Jesosy mba hijoro foazinao ny zanakao rehetra maneran-tany Jesosy mba hijoro tsara satria miakaiky tokoa Jesosy ny fiavinao ka okane zay Jesosy aharitra hatramin'ny farany fa hoy ianao zay maharitra hatramin'ny farany hanovonjena
tompo malalo iazona anao hatrany andiaraka ny sitraponao hatrany ka tsy ho voarebirebiny satana izay tsy ho voarebirebiny satana izay Jesosy fa izay rehetra voarainay ka ho raisinay ka hitondra vokatra amin'ny fiainanay Jesosy malalo anovanay satria zany no tianao ataonay Jesosy zany no tianao andraisanay ny teninao Jesosy malalo dia hitondra vokatra ka anovanay ary andehananay araka ny sitraponao Jesosy ka dia misaotra anao lehibe indrindra izay mivavaka ihany koa Jesosy ho an'izay rehetra miainao izao vidéo izao ny mbola iainao rian'izao aoka Jesosy ny fanahinao masina nokatra ny masom-pananay ka hiala izay rehetra tsy avy aminao ny fo vato rehetra ny fo manohitra rehetra esorongoo Jesosy fa ka ny fanahinao masina hidina amin'ny tsirairay avy ka handray ny teninao ary ampiatra ny teninao satria ny vavy fijoroana vavolombelona dia teny avy aminao zany teny velona avy aminao Jesosy malalo tombo misaotra Jesosy misaotra fa efa hiasy ianao ary ny tanjona anay dia hitondra fanahy any aminao amen ny olona akany amin'ny fiainana mandrakizay fa tsy ho any amin'ny elo Jesosy ka dia misaotra anao indrindra zay Jesosy mankalaza manome voninahitra anao raisonydera raisonylaza raisonyhaja ho anao rery ihany ho anao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina misaotra dado Alléluia. Amen, amen, amen. Atehaka ho an'i Jesosy tsika satria tena hoe nanatrika antsika ny tompo feno fanahy masina tsika feno ny hery tsika. Halleluia zany foanany no anaraka antsika amin'ny androm-piainantsika rehetra dia ny voninahitra ny amirapiratra amintsika foana. Amen. Dia tahiany Jesosy daholo amin'ny talata indray ny fotoanantsika. Amen.